You are. It's your time. Receive your miracle today. Hallelujah. The word of the Lord to you today: receive your miracle and rejoice. And with that, would you give the Lord a shout of praise? In every nation, every home, every center, rejoice, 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 rejoice. Hallelujah! Glory to God. I'm delighted to welcome you to day 3 of the July 2022 Healing Streams live healing services with our man of God, Pastor Chris. Hallelujah. We've had 2 amazing days encompassed with grace and love and power and life. And many around the world have been impacted by the healing streams. I want to say thank you to our man of God, our prophet, our pastor. Thank you so much, Pastor Sir, for the privilege and the opportunity to open the meeting today. Thank you for your love, the love that you carry in your heart for men because of the passion that the Lord Jesus Christ has given to you. Thank you for the global vision you have brought all of us into. Our lives are not the same because of our connection with you. Thank you for bringing us into this partnership and fellowship for global impact. We love you so much, Pastor. I love you, Pastor. Glory be to God. Hallelujah. Now we are going to be going right into the meeting, and at this time I'd like you to quickly invite everybody. Remember, today Pastor is praying for families. So make sure that every member of your family is connected. Set up a virtual center and get them all connected on that platform. Make sure every member of your family is connected to this meeting. If they are close to you, gather them close to you. If they are in a particular location, ensure they are participating. And if they are far, just use your virtual center and bring them into the Healing Streams live healing services. It's so, so important because Pastor is going to be praying especially for families. Don't forget that. And I hope your expectation is high because great things will happen today. I want you to know that we are streaming right now on our Healing Streams TV website. We're streaming on all our Love World networks. We're streaming on our ministry websites and several radio stations, television stations, and social media platforms. Glory to God. And we want you to be a part of this program. Please do subscribe to receive notifications from the Healing Streams live healing services. On the Healing Streams TV platform, you will see a button, a subscribe button. Please click that button so that going on from today, we'll be able to send you information, important information about Healing Streams, and about what Pastor Chris is doing so that you can be a vital part of it. And when you click that button, don't forget to allow notifications on your browser so that you can hear from us at every time. Praise the Lord. We're going to begin today with a moment of prayer, and I'd like you to prepare yourself. If you can, please rise up on your feet or take a praying position so that we can begin to pray now. The Bible says that the effectual fervent prayer of a righteous man makes tremendous power available. And as we pray now, we know that God's power already available is directed into hospitals, into prisons, into homes, into orphanages, into various locations around the world. No one will leave the way they came. Praise the Lord. So we're going to begin, first of all, by expressing appreciation to the Lord for the first 2 days of the healing streams with so many miracles and testimonies, salvation in various nations of the world. Just lift up your hands now and express appreciation to the Lord in thanksgiving. Thank Him for the testimonies, thank Him for the miracles, thank Him for the salvation that we have seen thus far. Just lift up your hands and glorify the Lord. Hallelujah. Oh, mashaka sonde liboshta, libra costa koba shanta kaba zeke boshta, liba zopra kashato kalabasonta rabashaka basonta, libra costa korabashaka basonta labasata, libra costa korabashata kolabasanta rabajate, liba zopra kabashonta koba jaka labasata, leba sabranta korabashoka basanta labasote, oh bavarabashaka basonte. Father, we thank you. We thank you, Lord, for testimonies and miracles in different homes. We thank you for the little children that were blind. We thank you for those that could not walk. Thank you, Lord, for cancers dematerializing. Thank you, Lord, for hope restored to homes. Thank you, Father. Oh, Maliga Sonte, many nations of the world, there are shouts of joy, shouts of praise because of your awesome love. Liga Zopraka Shato Kalabazanta Rabashate, Lika Sota Koba Liga Zonta Rabashaka Sete, Oh, Balika Sota Korabashanta Kabasate, Liba Sabra Kashto Karabashanta Kalabasate, Oh, Baliga Zota Kora Kashaka Labasonta Labasata, Oh, Balika Sabra Kashante. And as you give thanks unto the Lord, I want us to remember Those who are expecting a touch from the Lord today. Those who are sick, who are hurting, who have given up all hope, we're praying that hope will be restored to them. As they participate in this meeting, their faith will be stirred. The love of God will reach them where they are. If you know any such person, pray for that person. And then pray for those who are suffering around the world, those who are sick and hurting, those who are downcast. Let us pray right now. Oh, bashaka sete kele basto karabashata kibasonta liba sobra kashta koba shente libosta. Oh, baliga zota koba shantara bazaka labashate nebrakasto karabashonta liba sobraka shata kola basantara baliga zota leba sabraka bashonta koba sheke basota lebraka basonta labazanta koba sheke basate. Oh, basheke sate ke bazaka labazota lebraka basonta korabashante liboshta librako basota koba shanta koba sheke basota lebraka basonta koma sheke basta kalabasanta lebraka basota korabashate. Oh, baliga zota koraka shaka labasonta liba sobraka shata kabasente ribashta. Oh, balika sate ribasheder. Oh, hallelujah. Father, we thank you. We thank you, Lord, because you said in your word that the expectation of the righteous shall not be cut short. We thank you, Father God, because you have opened the door of opportunity for us to ask and receive answers. Father, we thank you for sick people around the world, because today there will be a change in their situations. All over the world, men and women and boys and girls are going to receive their healing. They will be raised up from the bed of affliction. They will be raised up from the deathbed. They will be restored to their families. They will be restored to society in the name of the Lord Jesus. Those who have no hope would have hope restored to them. Children will have their futures restored to them in the mighty name of Jesus. Everyone will fulfill their God-given potential in health and in strength in the mighty name of Jesus. Thank you for the privilege of being your agents of change in our world. We worship you, Lord, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen, amen, amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Now, I'll just share a scripture with us before we go into the next segment. Would you turn to Jeremiah chapter 33 and verse 6? And I want to read that from the New International Version. Jeremiah chapter 33 and verse 6. Glory to God. It says, Nevertheless, I will bring health and healing to it. He was talking about the nations of Judah and Israel, that he will bring health and healing to those nations. And you know that's what the Lord sent our man of God to do, to bring healing to the nations. That's why we're here, not by our own strategies, but by the divine ordinance of God. We are bringing healing to the nations. And today, Pastor is going to be praying for nations, for families, and what an opportunity, what a blessing. It goes on, he says, I will heal my people. So he will bring healing to nations, healing to cities, and healing to people. Glory to God. And will let them enjoy abundant peace and security. When healing comes to the nations, there is peace and there is security. We are free from terror. We are free from the works of darkness. Peace, prosperity, and security is what we are bringing to you today in the name of the Lord Jesus. As the man of God comes in here, he's going to be doing exactly what the Lord asked him to do, to take healing to the nations of the world. He will bring health and healing in the name of Jesus. Many will be healed and they will walk in peace and prosperity. That is what we bring to you today. God's health, God's healing, God's peace, God's prosperity, and God's security are available to you today. Remember, Pastor will be praying for families. So there will be healing even for families, restoration in families. Oh, glory to God. Members of the family that had been taken away will be restored. Those that were not able to function will be restored to their families. So healing is coming to the nations. Healing is coming to cities. Healing is coming to families, and healing is coming to you today. Make sure that you are expectant. Your expectation is so important at a time like this. You've seen what the Lord has done, and day one and day two, the love of God so poured out so freely. As we share testimonies with you today, let your faith rise up. Let your expectation be at its maximum. Glory to God. And be Actively participating in every moment of the meeting. At the times of worship, you must worship. That is how the same atmosphere in this place connects to you in your home. When we are listening to testimonies, let your faith rise up. And when the man of God is praying for the sick in the auditorium, you might hear your name. It's you. Glory to God. You might hear your condition. Take it. Hallelujah. You might even hear your country. Take it for yourself. There's an open check for you today. Glory to God. Be expectant and respond in faith, and you will not leave the way they came. Glory to God. Right now, I want you to prepare as we are led in a time of worship with our Love World singers. God bless you. You are God of all creation, sovereign God. God. Holy are you, Lord. Mighty are your works. Worthy is your name. You alone are God. Holy are you, Lord. Mighty are your works. Worthy is your name. You alone are God. Holy are you, Lord. Mighty are your works. Worthy is your name. You alone are God. Holy are you, Lord. Mighty are your works. Worthy is your name. Father, you alone are God. You are great, Lord. Great Lord. So great, Lord, you are. You are great. Yes, you are. Praise the Lord. Would you just lift your hands and bless the Lord and praise His name? And just speak words of praise unto the Lord. Words acknowledging, confessing, and glorifying His name. Mankasitraka ary mankalaza ny anarany a midera anao zay Andriamanitra tsy misy toa anao tianay ianao Tompo a amin'ny anarany Hallelujah. Praise the Lord. Amen. I want to welcome you if you're just joining us at this point. Welcome to day three of the Healing Streams Live Healing Services with our man of God, Pastor Chris. Glory to God. Pastor Chris voninahitra ho I want to an'Andriamanitra thank Pastor again for this opportunity and hisaotra ny for Pastor ihany any his amin'ity liquid love flowing to fotoana nations of ty the ny world. amin'ny tombontsoany And I want amin'ny to let you fitiavany know that we have izay been having a mandeha manerana wonderful izao time. tontolo izao Perhaps you're just joining us dia today for mety the first vao izao time. ianao no It's miaraka been an aminay amazing 2 days. Tena Day nahafinaritra one izay was 2 andro great. izay tsara be Day ny andro two, voalohany even andro greater. And faharoa this is day tsara three. kokoa ary Hallelujah. androany ny So andro all the limits fahatelo are off. Praise the alleloia Lord. Now I would like to bring to dia you te highlights of hitondra anareo yesterday's hoe inona Healing daholo Streams ny live zavatra healing nitranga service. It was tamin'ny a omaly phenomenal time with tena great fotoana miracles miavaka and testimonies. ary Watch misy this video. fijoroana vavolombelona maro sy fahagagana maro. You're free. It was a marvelous first day and an Tena even more nahafinaritra ny andro spectacular day voalohany two. satria The July ary tsara ihany 2022 koa Healing ny Streams andro Live faharoa Healing ny Services Live with Healing Streams Pastor Chris is turning out to be the most exceptional event ever. Dia tena The day two fotoana session niavaka ushered in tamin'ny andro seasons of faharoa mercy and grace, dia with demonstrations of the vanim-potoana Spirit in famindram-po healings, sy miracles, fahasoavana salvation sy of souls, fahasoavana and all misy around famonjena restoration. fanahy ary famerenana Billions of amin'ny people laoniny from far and olona wide gathered in aman'hetsiny various aman'alina physical and aman'apitrisany virtual healing no centers, nahazo all to witness and benefit from the fanasitranana Lord's great ary love nahita and ny saving grace towards fitiavan'Andriamanitra mankind. The service unfolded in glory, taking tao anatin'izany attendees to ihany koa greater dimensions misy of faith fitondrana and ny the olona miraculous. amina refina This life-changing finoana event vaovao was set in ary motion ity with a fotoana ity special address from dia the director of tena the healing school, feno Pastor Deola Phillips. émotion avy amin'ny This meeting Pasteur is Deola put Phillips. together just for God's Ity purpose fivoriana and God's ity dia will to ho be expressed in your an'Andriamanitra mba life, for hahafahana you to be in peace, manasitrana for you to fiainanao be mba in hananao health, for you fiadanana to mba have a hope and a hananao future. That's why we're here fahasalamana today. So sy today, fanantenana ny amin'ny you're hoavy going to take androany advantage of God's wish, hanararaotra God's anao desire, and ny God's plan for you. You will fanirian'Andriamanitra be sy ny well today. plan'Andriamanitra ho You anao will be strong ianao today. zany You will experience hatanjaka the ianao peace of God androany today. ho You will experience azonao the joy ny of His salvation today. fiadanan'Andriamanitra ny Only fifaliany believe. Glory to famonjena God. The Love minoa World Singers once voninahitra ho again an'Andriamanitra led the global ary ny congregation Love in World faith-lifting Singers worship, dia and nitondra ny many olona tao were anatin'ny enraptured in an fiankohofana atmosphere of the ary nitondra miraculous tao anatin'ny that brought joy, atmosferan'ny glory, fahagagana and praise to misy God, as this fifaliana would mark a new voninahitra beginning in sy countless fiderana lives. an'Andriamanitra. To the King of Kings and Lord of Lords, praise, blessing, and glory. Everlasting Father, and to Christ the Lord, forever. Amen. Faith was stirred in the hearts of many Tena as the niakatra ny senior finoan'ny olona tao ministers anatin'ny read out fony rehefa testimonies from the mahita first day, ny asa also fanompoana ary ihany taking koa time to ireo share on fijoroana how to vavolombelona ary receive naka from God. fotoana Listen, ahafahana mandray You may have minoa suffered sickness, mety pain, misy aretina or ianao mety whatever manaintana ianao you na may have inona na suffered in inona your life mety before now. mijaly ianao tao anatin'ny fiainanao And you feel talohan'ny the heat in androany your ary body. mahatsapa ianao Not just hafanana ao the anatin'ny increase in vatanao temperature, the tsy effect hoe maripana of ny whatever you miakatra suffered in your fa body. ny There zavatra is healing for you. iainanao misy It's time fanasitranana ho for anao recovery. fitiana And wherever fotoana you're izao ahasitranana participating and na aiza watching, na aiza ianao mandray anjara you're na amin'ity watching fotoana from, ity I tell na you aiza the na aiza truth, ianao no mijery the power of marina God lazaiko was anao ny transferred and herin'Andriamanitra deposited into your dia body, into mandeha your makany spirit anatin'ny vatanao anatin'ny yesterday. fiainanao And there are fanahinao omaly definite remarkable changes in your ary situation. misy fiovana ao And today, anatin'ny toe-javatra iainanao ary androany you are going to shout hikiky because ianao of what the androany Lord will do, what noho you ny will amin'ny experience in zavatra your body. ataon'Andriamanitra anao By ny the zavatra time we're iainanao through with this anatin'ny program, vatanao ary you'll be a mandra-patapitra preacher. ity programme ity Then ho lasa came that mpitoritena special ianao moment. Ary misy fotoana manokana izay nahatongavan'ireo izay olona very sitrana tao anatin'ny asa fanompoana taloha nitsara izy hoe inona ny zavatra nataon'Andriamanitra ao anazy, ny fahagagana izay nozarainy tamin'ny avy niasan'ny lehilahin'Andriamanitra Pastor Chris. Tenenin'ny cardiologue aho hoe tokony mihinana fanafody momba ny foko aho satria ny foko dia tsy ara-dalàna ny fitomboany. Dia ny fanafody izay nomena ahy dia mba ahafahana mana stable ny fitempon'ny foko dia vao mainka nandatsaka ny tension-ko izay. Tena ambany ny tosidràko. Ary niteny ny dokotera hoe misy zavatra ve mba hohaniko ahafahako mahatonga ny hoe mampety ny fidoboky ny foko ary mampety ny tension-ko koa raha tsy misy fanafody ho an'izany. Dia niteny aho hoe ah, tena fahagagana no ilaiko. Mila zavatra mba ahafahana manasitrana anà. Tsy afaka hanao an'izay fotsiny aho mandra-pahafatiko. Dia nijery an'ilay Live Healing Streams an'i Pasteur Chris aho. Dia nivavaka izy ho an'izao tontolo izao. Dia niteny izy hoe amin'ny anara-maherin'i Jesosy, sitrana ianao. Dia teo aho tena naheno zavatra tao anatin'ny foko aho. Dia hoe hay Andriamanitra ô, misy zavatra mitranga. Teo no eo ihany ilay marary tato anatin'ny tratrako aho dia niala tao am-pandriana aho dia nisaotisaoty nitsambikina, nariako ny fanafodiko aho. Hatramin'izay nanomboka teo aho tsy nankany dokotera satria sitrana aho tamin'ny anaran'i Jesosy. डाव्या साईडला. In 2022, I Tamin'ny was diagnosed 2022 with a dia breast nisy cancer diagnostic stage ana 4. नाही मला झोप यायची, नाही मला जेवण fahakakarana जायचं. Cancer ny nono vomiting aho. भरपूरशा एका टाइमला 18 अशा वॉमिटिंग व्हायच्या. And in that condition, Dia tao I was anatin'izay aho, unable to eat, tsy I afaka was unable nisakafo aho, to drink, tsy afaka and I was nisotro unable to rano, sleep. tsy That was afaka worst natory aho. condition. Izay ny त्यानंतर zavatra March मध्ये niainako. Healing ministry 3 दिवसाचं school होतं. In pastor Chris इथलं. And in month of March, there is a healing Tamin'ny stream, volana live healing marsa nisy services with healing man of stream God. I zany came niaraka to tamin'ny know about this news. mpanompon'Andriamanitra. Me registration Fantatray. केलं. Registration पण माझं झालं. त्यानंतर तरी मला permission नव्हती घरातून की तू तिथे जावं म्हणून. मला असं वाटतं प्रभू मी काय करू आता, मला घरचे कोणी जाऊ देत नाहीये, सगळे अडथळे मला यायला लागले. ज्या दिवशी ते 3 दिवसाचं हिलिंग स्कूल होतं. And I registered for that healing stream. Dia nisoratra anarana tamin'ilay healing stream स्क्रीनवर za. Pastor Chris आले आणि म्हटलं India Maharashtra Rajshri Rajshri you are heal in the name of Jesus. Hallelujah. And on the screen, Pastor Chris Ary teo came amin'ilay and écran Pastor tonga Chris Pastor saw Chris my dia name nahita and ny anarako izy. Maharashtra from India, Dia niteny izy Rajashri, hoe Rajashri, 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 you are healed. sitrana माझ्या ianao. हातामध्ये reports आले. मी रिपोर्ट्सला नाही बघितलं. मी म्हटलं प्रभू तू मला चांगलं केलेलं आहे मला माहिती आहे. पण जेव्हा रिपोर्ट्स हातात घेतले मी म्हटलं प्रभू याच्यामध्ये तुम्हाला हील केलेलंच आहे. पण ॲक्च्युली मला असं कोणी सांगितलं नव्हतं की तू हील झाली आहे असं. पण परत मी डॉक्टरांना विचारलं रिपोर्ट्स काय आहे मला सांगा. त्यांनी मला म्हटलं कुछ नहीं है सब निकल गया. Hallelujah. And when she got the Dia report in rehefa her hand, azony ny she doesn't tatitra know tany the amin'ny tanany dia English, she tsy doesn't fantany know ilay how teny to read anglisy it. tsy hainy ilay And mamaky she azy. didn't take the Dia report tsy in her nalainy hand, akory but ilay tatitra avy again any she amin'ny looked at dokotera the report fa and she told nojereny to ilay izy doctor, dia doctor, nankany I amin'ny don't dokotera know izy how dia to niteny hoe read tsy it. fantatro hoe ahoana But ny hamakiana an'ity. I was asking that Fa what is written nanontany in aho that hoe inona ny report. zavatra So misoratra doctor ao. told Dia me niteny ilay dokotera hoe everything gone from your lasa ny body. zavatra rehetra, lasa niala avy tao amin'ny vatanao. आणि डॉक्टरांनी हे पण म्हटलं तू खूप नशीबवान आहे कारण जे इंजेक्शन त्यांनी मला दिले ते हार्टवर खूप मोठा इफेक्ट करणार होते. आणि डॉक्टरांनी मला सांगितलं की हार्टमध्ये थोडा प्रॉब्लेम आलेला आहे. मी म्हटलं हे हार्ट माझं नाही आहे डॉक्टर, हे हार्ट प्रभूचं आहे. And doctor was shocked that it was a Tena miracle. tafintohana ny And dokotera the satria doctor tena said that fahagagana you ilay are tsara the niteny blessed dokotera child hoe of your ianao Lord. a Doctor dia tena confessed. tahin'Andriamanitra ao. Voninahitra The man of God, an'Andriamanitra. Pastor Chris, Ny stepped into lehilahin'Andriamanitra the Pastor arena, Chris armed with the power of dia God, tena ready miaraka to amin'ny heal, save, and herin'Andriamanitra deliver. vonona hanasitrana, hamonjy sy The power of hanafaka. God was Ny manifested as herin'Andriamanitra the dia man tena of God niseho began amin'ny ministering to the alalan'ny sick. Lehilahin'Andriamanitra ary izy dia niasa tamin'ireo marary, nisy ny fahagagana, ny cancer dia niala, ny olona izay nanana olana tamin'ny tosidra ihany koa dia sitrana. You're free. Afaka ianao. You're free. Afaka ianao. Ny fifalian'ny olona maneran-tany dia tena re satria teo ny lehilahin'Andriamanitra tao anatin'iny réunion virtuelle iny. London, stage 3, follicular lymphoma. Follicule phase 4 3. In the name Amin'ny anarany of the Lord Jesus Christ, Tompo I Jesosy command the Kristy. cancer to die. Didiako ny homamiadana ho faty. You're free. Afaka ianao. The devil is out. Mivoaka ny demonia ary afaka ianao, afaka And ianao. it's out of your home. Mivoaka ny tranonao izany, afaka ianao. In the name of Jesus Christ, I Amin'ny command anaran'i the Jesosy lungs Kristy. to come alive. Baikoko ny In the name of avokavoka Jesus. ho velona amin'ny anaran'i Jesosy. And your lungs are back in Jesus' mighty name. Miverina ny avokavokao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alive in Jesus' name. Velona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Moments later, the man of God, Afaka Pastor fotoana Chris, ny ministered the healing lehilahin'Andriamanitra power Pastor of God Chris to people dia participating from various nanasitrana ny places olona all izay across the avy globe any amin'ny as he toerana commanded samihafa healing and maneran-tany restoration for ary their spirits, nandidy souls, fanasitranana and izy bodies. ho In an'ireo the name fanahy ireo. of Jesus Amin'ny Christ, anaran'i Jesosy be made Kristy. whole and Aoka ianao well ho from the crown salama of your head to the soles avy any of your an-tampon-doha feet. ka hatrany You are am-paladia. healed in Sitrana Jesus' ianao name. amin'ny anaran'i In Jesosy. countless physical and virtual healing centers across the globe, Betsaka the ny Lord fanasitranana wrought mighty teo works an-toerana and sy turned tany amin'ny hopeless toerana hafa situations ihany koa around. na dia What toe an na dia awesome moment it was toe-javatra efa as many tsisy in the antenaina nations of the intsony earth ara experienced betsaka ny healing, firenena wholeness, naneran-tany and no restoration. nahazo Testimonies of the fanasitranana. miraculous Betsaka flooded in ireo from various healing centers. Indeed, day fijoroana two of the vavolombelona Healing avy any Streams amin'ny live centre healing rehetrarehetra services took the tamin'ny healing andro power of faharoa God betsaka everywhere, ny olona nahazo ny affecting fanasitranana avy miracles in many amin'Andriamanitra homes and every nahazo ny place where people fahagagana connected. tamin'ny toerana rehetra From the United izay States of nahatonga nazy America. connecté avy any From Canada. États-Unis avy From any China. Canada avy any Pastor Chine Howard from South Africa. avy This is any from the United Afrika Kingdom. Atsimo From tsy avy any Italy. UK avy any Italie avy any Philippines. Philippines Pastor from avy any Poland. Chypre From avy any Malawi. Poland This is avy any from Malawi Australia. avy any Australie Alléluia. Now, this is the grand finale. It's Zao day no three, and you tena are next fotoana in line ngeza for be a a. miracle. Get Andro ready to fahatelo ary testify ianao of indray ny the Lord's manaraka aoka wondrous ianao ho works to vonona your world as you experience hanome the vavolombelona supernatural like never satria ianao before. hiaina ny zavatra ambony Please send your natiora testimonies to alefaso ny fijoroana vavolombelonao amin'ny testimonies arobase healingstreams point tv na antsoy ireto numéro izay mipoitra amin'ny écran ireto antahin'Andriamanitra ianao. Glory! Voninahitra! Hallelujah. Alleloia! Glory to God. I want to say Voninahitra ho thank you to an'Andriamanitra. everyone who Te has been a hisaotra ny part olona of tsirairay avy izay publicizing tao and praying, anatin'ny setting up healing centers and nanao partnering an'ny towards centre this de program. Thank guérison, you for your nanao labor an'ity of love. I'm programme ity. sure that Misaotra ny amin'ny asa seeing all the fitiavana izay miracles and ataonareo. testimonies around the Mahita world is an'ireny bringing fijoroana joy to your vavolombelona ireny heart as maneran-tany it dia does tena bring joy mahatonga to the heart fifaliana of the anatin'ny Lord. fonao Thank you satria so much mahafaly ny to Tompo ireny. ministers of Misaotra the indrindra gospel, to ny so amin'ireo many who have been mpiasa a part of this mitondra ny wonderful filazantsara program. And tao anatin'ity today is programa the tsara ity. grand finale Androany of no this grand season. finale Oh, amin'ity hallelujah. Praise vanim-potoana the Lord. ity. Now, we're going to be Alleloia. having some discussions on the program so far. Dia And with hiresakantsika me momba on ny the programa set today, I miaraka have a highly amin'ny esteemed miaraka member amiko of the dia Central Executive manana olona Council avy eo amin'ny and a centre senior minister exécutif at the Healing School, dia highly esteemed ny Reverend Tom mpanompo Amekinene. Welcome, sir. Thank you very Reverend much. Tom Thank you so Tongasoa much. Now, Reverend Sir, we've witnessed outstanding Nahitsika miracles, tena hoe so fahagagana many mahagaga healing centers, ary so betsaka much tao around anatin'ireny the centre world. de And I just guérison want you to itoeran'ny talk to us fanasitranana about ireny a tiako what hoe is hiresaka happening ianao with this aminay any amin'ny program zavatra around the mitranga world. amin'ity programme ity maneran-tany. Hallelujah, hallelujah, Alleloia, hallelujah. Glory to alleloia, God. voninahitra ho an'Andriamanitra. Praise God, praise God. Derain'Andriamanitra. I am excited in my spirit Mientanentana ato anatin'ny because fanahiko a this satria is the day that the Lord has ity no made. andro izay And we are nataon'i rejoicing and Jehovah we're glad in ary Him. faly sy ravo I want amin'izany to isika. thank Te my dear hisaotra man of God, my father, ny raiko a ny God's prophet and apostle lehilahin'Andriamanitra to the ny nations, Reverend Dr. Chris mpaminanin'Andriamanitra sy Oyakhilome. Pastor, apôstôlin'Andriamanitra ho thank an'ny you once firenena again for Pastor the Chris opportunity to be Oyakhilome a part of God's misaotra greatest ny move amin'ny on the face of nahatonga the anao earth. anatin'izany This is hesik'Andriamanitra indeed the izany a greatest manerana move izao of tontolo izao. God on the Ity no face of the earth. hesik'Andriamanitra lehibe Thank indrindra you, ao sir, for the anatin'ny opportunity to be izao tontolo izao dia misaotra ny amin'ny hirika on set today. Nahatonga And antsika hoe thank afaka ho eto you for giving androany a me and many misaotra others the nanome opportunity ahy sy ny hafa to ihany see koa what God ny is doing in hirika our day. ahafahana mahita ny zavatra Thank you, sir. ataon'Andriamanitra amin'izao Now, fotoana. day Misaotra tompoko. one was great, like you Tamin'ny said. andro Day voalohany two tena was tsara greater. araka an'ilay But this lazanao. is Ny day andro number faharoa dia three, tsara kokoa and ary it will ity be no the andro fahatelo greatest. ary ity no It will lehibe crown it indrindra. all. Ity It will izany crown no it all. satroboninahitry iray manontolo. Yesterday was Omaly a extraordinary, to tena hoe say the mahagaga least. extraordinaire It nahita was ny just, we lisitra just climbed to another level. ary niakatra The lenta intensity of hafa the isika anointing, the ary ny presence of God in this hatanjaky ny place was just hosotra so ny much, so herin'Andriamanitra much. tato anatin'ity And toerana ity dia tena hoe betsaka tokoa ary what we fantatrao a witnessed is ny zavatra hitantsika dia the faith ny and the finoana expectation sy ny of people around the fiandrasan'ny world olona to maneran-tany receive was so mba high, very handray a palpable. tena And then, ambony ny as fiandrasan'ny they were olona expecting, ary so they rehefa were receiving niandry izy miracles ireo a all over the dia place. tena nandray Many, many fahagagana miracles. zareo It's amazing. fahagagana be dia It's be a amazing. tena Name it. mahagaga All kinds afaka of manisy anarana miracles. maro People's amin'ireny growth fahagagana ireny a disappearing, limbs growing out, ny tongotra the lame maniry walking, a even as ny the word malemy of God has mandeha said indeed. tahaka ny efa It's lazain'ny amazing. It's tenin'Andriamanitra tena amazing. mahagaga ilay izy I wonder anyone that says dia he doesn't manontany aho believe hoe manontany tena hoe misy olona tsy in mino God an'ilay and then izy tsy doesn't mino believe in the Bible. an'Andriamanitra I tsy mino think ny Baiboly a you're behind civilization. mieritreritra hoe tena Just taraiky be somewhere ianao fa because the word of satria God is ny provable and we're seeing tenin'Andriamanitra it dia now. azo We're really seeing that porofoina Jesus ary Christ is the mahita same an'izany yesterday, isika amin'izao satria today, Jesosy and Kristy tsy forever. It's miova happening omaly sy before anio our ary eyes. mandrakizay ary eo ambany You're masontsika not izany no blind, your eyes mitranga are open, you can tsy see what God jamba is ianao a doing. hitanao ny This is zavatra greater than ataon'Andriamanitra this is greater mihoatra than lavitra izany a the pseudoscience. Because mihoatra God noho said ireny it, pseudosaina we ireny a acted upon the word of God, ataon'Andriamanitra ilay the izy man a of God did what God sent him to dia do, the people ataon'ny believed, and then lehilahin'Andriamanitra we're ny zavatra seeing the ataon'Andriamanitra miracles. ataony a The mino word ny of God olona is provable. ary mahita finoana isika And ary azo porofoina another ny thing is tenin'Andriamanitra healing zavatra anankiray centers hafa koa dia all ny fitoeran'ny over the fanasitranana world, in nations, maneran-tany all any anatin'ny nations and territories firenena of the world. ny firenena And rehetra many, sy many ny were faritra eto hearing ambonin'ny tany a the word of ary God, betsaka hearing ny the mahare instructions ny of the man of God tenin'Andriamanitra in their own mahare language. ny Over 4,000 languages. efa I mean, it was teny efa translations. People were 4000 hearing no and mandika responding. an'ity We have virtual healing fotoana ity centers. a misy It's a ireo interesting. The phone fitoeram-panasitranana that many people have virtuel been using to talk to others, satria ny the olona power efa of God is zatra coming through the phone mifampiresaka to hit them. dia The miaraka ao computers that anatin'ny they've been telefôna using to mandeha do anatin'ny their job, the telefôna power of God ny comes through herin'Andriamanitra that computer. anasitrana ny God olona is na amin'ny wonderful. ordinateur ary dia And then mandalo through the anatin'izay television koa screen, ny with which they've been watching news herin'Andriamanitra and movies, the manasitrana power ny of God olona just comes through tsy it. hoe jerena Many film fotsiny centers jerena all film over nanaovan'ny the olona ny world. tele fa zao a efa ny And herin'Andriamanitra no from mandalo ao yesterday, anatin'izay more nanomboka centers were tamin'ny even omaly a created today. betsaka ny centre Because many izay are seeing créé that satria it's happening betsaka ny right where mahita they hoe are. In the mitranga car, eo in the ambany masony izany hospital, any anaty in the tomobila hotel any amin'ny room, hôpitaly a any wherever amin'ny they are, hôtely a na the aiza na aiza miracles are misy azy taking ireo a place. On the fields, betsaka the ny miracles are taking place. fahagagana eny It's amin'ny toerana amazing. eny a dia tena Now, the mahagaga izany participation is global. Ny fandraisana anjara This dia just brings to mind maneran-tany Habakkuk a 2:14. It says ary hitako ilay that Habakoka roa the fa earth shall be andininy faha filled with the knowledge. 14 hoe ny tany rehetra dia ho feno ny voninahitr'Andriamanitra, ny fahafantarana an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Healing Streams miaraka amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pastor Chris. Ny tany dia ho feno ny fahafantarana ny voninahitr'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra, ny hetsik'Andriamanitra lehibe indrindra izay hitan'ny tontolo izao. Dia faly aho hoe ao anatin'izany derain'Andriamanitra. Betsaka ny fahagagana, betsaka ny fijoroana vavolombelona. Manana vitsivitsy isika ato ary hamaky vitsivitsy amin'izy ireo. Vitsivitsy ihany, satria tena an-tapitrisany mihitsy no sitrana sy nokasihan'Andriamanitra. Ny voalohany hitako eto dia avy any Thaïlande. Avy any Thaïlande. Avy amin'i John Gerard, John Gerard ny anarany. Avy any Thaïlande, dia avy any Tours, dia nisy fibrome tao anatin'ny tranonjaza, dia nila nandray fanafody izy ary nanao tsindrona maromaro ary nanao contraceptif ihany koa, ary vao mainka niova izany satria narary foana izy ary tsy afaka nandeha tany amin'ny toeram-pivoahana akory, ary rehefa tonga ny fadimbolana dia tena maharary izany, ary efa nijanona ny fadimbolana ary nahatonga anazy dépressive izany. Ary nandritra ny Healing Streams tamin'ny mois de juillet, John Gerard nandray anjara ary tena niandry fahagagana izy. Rehefa nivavaka ny lehilahin'Andriamanitra dia sitrana tamin'ny fomba mahagaga izy. Tsy misy aretina intsony, falifaly izy ary feno fiainana. Derain'Andriamanitra ity vidéo ity izany. Wonderful. Then we have Agnieszka from Poland. Avy any Poland. Pologne. Now, Agnieszka was healed of hydronephrosis. 48 years old, Agnieszka from Poland did an ultrasound scan that revealed fluid in her kidneys. For 3 weeks, she's had severe nausea, vomiting, hyperurination and severe discomfort. Believing for a miracle, she attended the Healing Streams live healing services with Pastor Chris. And as the man of God ministered, she felt a squeezing of the kidneys and a loosening. After that, and there was a relief after the prayer. She felt a relief after the prayers. Now, she's free completely. All the pressures and the pains in her lower back are gone. Praise God. Hallelujah. All right. Zavatra tao anatin'ny voako tato ohatran'ny hoe mizatra mamonjitra azy dia izao tena hitako hoe malalaka be izy amin'izao fotoana izao. Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Aleloia. Look at that expression of joy. Jereo izany tarehiny feno fifaliana derain'Andriamanitra. That's what the Lord Jesus does. Izay ny zavatra ataon'i Jesosy Tompo. Now, I've got another one. Manana anankiray hafa eto. A 2-year-old baby Zaza 2 taona. walks for the first time. Nandeha tamin'ny voalohany avy any Nigeria izy tamin'ny andro faharoan'ny Healing Streams. The man of God prayed Ny lehilahin'Andriamanitra nivavaka ho an'ireo izay tsy mety tsy afaka mandeha. This baby Rehefa started walking nivavaka for the izy first time dia since he nanomboka was born. nandeha ity zaza He's ity been hatramin'ny walking nahakely and azy. running around Nandeha since izy then. ary Glory to God. mihazakazaka. Wow, did you see that? Wow, hitanao ve For the io? first time since birth. Io izay izy vao nandeha hatramin'ny nahaterahany. Glory, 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 glory. Voninahitra, voninahitra, Hallelujah. haleloia. Wow. Wow. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo I got Jesosy. another one. This is Misy Flora anankiray from ity a, South Africa. avy any Flora avy any Flora Afrika from South Atsimo. Africa Flora was avy any involved in Afrika an Atsimo dia automobile tafiditra tao accident anatina years ago and injured her spine. lozam-pifamoivoizana, She came into the lozam-pifamoivoizana Healing dia Streams Healing nisy Center olana walking with tamin'ny crutches. And during pastor's ministration, she felt a azon-damosina burning ary tsy maintsy sensation nampiasa go through her. beky izy a. Now Dia the pain nivavaka is ny gone from her. lehilahin'Andriamanitra She's dia efa walking tsy without the marary intsony crutches izy for izao the a, first ary tsy time in mampiasa 8 beky years. intsony izy a. Nandritra ny In 8 taona 8 izay years. izay izy vao tsy nampiasa Praise the beky Lord. She Oh, intsony. also there's the picture. Ity okay. izany ilay sary a. She also could not write after the accident. Tsy Now nanoratra she afaka can hold a nanoratra pen and mihitsy izy a write. tamin'izany Praise a the Lord. fa izao izy afaka Reverend, mitana I want us to just watch a video. stylo dia Apart manoratra. from these individual miracles, Ankoatran'ireny entire fahagagana hospital tsirairay wards are ireny being a I emptied wanted out. to say that. I mean, in nisy different hopitaly nations, a they went tany the amina first firenena day, samihafa day number one, the healing andro centers were voalohany set a up in the hospitals. le As they healing center tao participated, anaty they came hopitaly back dia nandray yesterday, anjara zareo and a many wards were dia completely empty. The people had been discharged. Can we watch the video, please? navoaka ny olona avy any amin'ny hopitaly. Wow, praise the Lord, praise the Wow, Lord, praise the deraina ny Lord, Tompo, praise the deraina Lord. ny Tompo, deraina And ny there's so Tompo many. a. You know what? Ary Can you mbola just send maro us your mihitsy. pictures Alefaso aminay ny before and sarinao a after? They're going to be, taloha and you know, right ary from the time this taorian'ny program fotoana started, healing hatramin'izay started nanombohan'ity taking programme place. ity a dia So efa make sure nisy that ny you are sending us fanasitranana right now your azonao ataovy testimony, azonao antoka hoe your testimony alefanao a videos. Take ny yourself before, take yourself after. fijoroana Could be a vavolombelonao picture, it alaivo could be ny a video, sarinao or just taloha sy ny sending your sarinao written amin'izao a testimony. na Let us soraty ilay fijoroana celebrate and vavolombelona honor the Lord andaontsika for all that He has hankalaza done. sy hanome Now, I'll just ask Reverend voninahitr'Andriamanitra to ny amin'ny just say, zavatra izay talk to the nataony a audience very dia briefly. Talk to hiteny those who are aho watching. teny anao hoe mba resao indray ny Praise the Lord. audience antsika deraina Now, ny Tompo a today is the final day. Androany a no andro And farany. you have been there, you've been exercising your faith. Efa teo Don't izy teo stop ianao a believing. ary Your nanatanjaka ny expectation finoanao shall ianao a not be cut dia off. aza Don't stop ampidinina believing. ny I fiandrasanao remember aza when the mijanona man, mino tadidiko a Jairus, came to meet i the Jairus master tonga taty amiko and niaraka talked about the tamin'ny daughter who was ary niresaka tamin'ny sick to momba the point ny of death. As he zanany was vavy izay talking efa ho with the faty Lord, ary they came nanomboka and izy said, Don't niresaka bother. tamin'ny Tompo dia niteny izy hoe She's already gone. "Ah, Immediately the i master Jairus said niteny to hoe him, Don't stop believing. aza mijanona In mino other ianao. words, it is not their report. It's not the Tsy way you hoe feel in your ny body. zavatra Don't stop tsapanao believing. anatin'ny vatanao Today tsy is your zavatra day. olona fa androany ny And andronao a God is ready dia for you more than you're ready to Andriamanitra receive. efa vonona ho Don't anao give a in to the mihoatra feeling. no Don't give in to the mahavonona anao pain. Don't give in to aza any manaiky discouragement. ny zavatra Today is your teneniny day. ao Don't stop anatinao a believing. na ny You fahakiviana na will ny ohatran'izany rejoice a at fa the end of it hifaly because ianao right there where amin'ny faran'izany you are, satria eo the amin'ny power of misy God is anao a coming to ny you. See, herin'Andriamanitra all the tonga any miracles and the aminao testimonies ny we've heard so far fahagagana just sy goes ny to prove the fijoroana love of God. vavolombelona dia tena And manaporofo ny his arms of love fitiavan'Andriamanitra are stretched towards ary you. mitsotra ny Today is tanam-pitiavany your a day, and andronao you will androany a surely be the next ary testifier. ianao I indray ny congratulate you in vavolombelona advance. manaraka arahabaiko Hallelujah. sahady Praise the ianao Lord. Glory to God. Alleluia Now, I'm deraina going ny to be going Tompo a over to the big screen where a andeha highly ho etsy esteemed amin'ny member of the Central écran Executive ngeza Council, be a senior dia minister avy eo of the amin'ny conseil Healing School, and the exécutif host of ny How senior to Receive minister a Miracle on Healing Streams izy TV, mampianatra hoe esteemed ahoana ny fomba Reverend Rio Kocha fandraisana is waiting to talk to us. Reverend Rio, over to you, fahagagana sir. Thank you Reverend so very Andriatsika. much, our dear Misaotra indrindra. director of the Healing School, Pastor Misaotra Diola indrindra ry Phillips. talehan'ny Praise the Healing Lord. School. Glory, glory, glory. Voninahitra, There voninahitra, is a shout of voninahitra. joy in every home, a shout of Tena joy in every nation. mihika-pifaliana ny trano Because the rehetra, healing ny firenena streams rehetra have been satria ny flowing. healing streams And dia people are mandeha jumping into the ary healing ny streams olona and dia receiving their miracles. mikika And mitsambikina ho it's an'ny happening healing all over, streams in ary efa homes, in mitranga healing izany a centers, amin'ny everywhere. trano a amin'ireny And even through their fitoeram-panasitranana devices, their ary computers, any their mobile anatin'ny phones, people are getting matériel antsika healed. amin'ny And telefônina ny miracles just ordinateur happening mandray wholesale fahagagana for ny olona ary everyone mitranga ny because the fahagagana healing streams are satria flowing. I like mikoriana us ny to fanasitranana. go over to some centers around the Te world and andeha any amina see centre what's ivotoerana happening hafa there. manerana First izao on the tontolo list, I'd izao like a us to go over to Northern jerentsika Ireland avy any and let's talk with Irlande Pastor avaratra Elaine. Pasteur Pastor Elaine, are Elaine you there? ao From fenao Northern Ireland? avy any Irlande avaratra. Yeah, there we go. Ndao ary. Over to you, Pastor Lane. Anao ny fitenenana. Where precisely in Northern Ireland? Aiza ho aiza tsara any Irlande du Nord Where ianareo? precisely in Northern Aiza ho Ireland? aiza tsara? Manana fijoroana vavolombelona izahay. Right away, please tell us. Eny ary alefaso. Eto amin'ny ankavanana eto a. Io olona tsy amin'ny ankavanana tsy narary izy a hatramin'ny faha-14 taonany. Nijoro vavolombelona izy nisy Hallelujah. zavatra niova tao anatin'ny vatany. Wow! Glory! Voninahitra. Tsy hisaotra an'Andriamanitra izay ny amin'ny fijoroana vavolombelony. Hallelujah. Alléluia. Glory, glory. That's what my Jesus can do. Voninahitra, izany ny zavatra ataon'i Jesosy Kristy ko. Praise the Lord. Deraina ny Tompo. Thank you so very much, Pastor Elaine. Misaotra And make indrindra, sure you Pastor send the Elaine, other testimonies to dia us. God bless mba you. alefaso aminay Let's ny go over fijoroana to the vavolombelona hafa Netherlands. dia andeha ho any Let's see Pays-Bas indray in tsika. Amsterdam, Any Sister Amsterdam, Marjolaine. Are you there? Sœur Marjolaine. Eto a Glory, glory, glory. voninahitra, Talk to us what's voninahitra. happening in Rehefa hoe Netherlands. inona mitranga any aminareo any. Nahita fahagagana maro izahay ary misy fijoroana vavolombelona maro. Hallelujah. Alleloia. What are your expectations today? Inona ny zavatra andrasanao androany? What are you expecting today? Inona ny zavatra andrasanao? Yes, surely that will happen. Eny, Special blessings for hitranga families. izany a, dia Thank you fitahiana so very manokana ho an'ny much, fianakaviana, Sister misaotra Marjolaine. indrindra, We go over to Sister Argentina Marjolaine. now. Andeha ho any Argentina indray Can we isika have Sister izao. Patricia? Afaka Hola. mahita ny rahavavy Patricia ve isika? Hola. Talk to us, Sister Patricia. Ie, miresaha What's aminay. happening in Inona ny Argentina? zavatra mitranga any Argentina? Glory, yeah, I can see you. Voninahitra, eny, hitako ianareo. Tell us, how Lazao has it been for aminay the last two nights? nanao Last two ahoana days? izay andro anankiroa izay? Amen. Ialana tsiny fa tsy heno ny feo avy any amin'ny loharano. Hallelujah. Thank you so very much. Good to see all of Alleloia, you. alleloia. And remember Mahafinaritra mahita today, anareo the man of God ary will be praying androany for ny families and a lehilahin'Andriamanitra dia special mivavaka ho an'ny blessings. ankohonana. Well, we'll get to every one of you today. Thank you so very much. God bless Misaotra you. indrindra. We go back to the Netherlands Hiverina any Pays-Bas indray and isika. Sister Petra. Dia i anabavy Hi, Sister Petra. Petra. Salama anabavy Petra. Please talk to us. How has it been for the Resaho last izay days? nanao The ahoana last ny two days? andro anankiroa izay lasa izay? Ialana tsiny fa tsy heno ny feo avy any amin'ny loharano. Sister Petra, please speak up. Afaka miteny ve ianao ranabavy Petra? Aanraking met met de Heilige Geest. Could you adjust your microphone, please? Afaka Now, while amboarinao you're ve ny doing that, micro could we go anao over a? to United Dia Kingdom? andao tsika Sister raha ho any Natasha. amin'ny Royaume-Uni a. Thank you, Ranabavy Sister Natasha. Natasha. Talk to Misaotra us. ranabavy I can Natasha, see you're resaho ready. izahay a. Everyone there is Hitako hoe ready. efa vonona ianao a, efa vonona daholo ny olona rehetra androany. Hi, I'm Sister Natasha from BLWK Zone A. On Friday, Sister Natasha ny our anarako brother a, Marik received his tamin'ny healing, and we have his auntie here, Sister zoma Maria, who will share his dia testimony with us. nisy an'i Maria no hizara ny fijoroana vavolombelony amintsika. So hi everyone, Miarahaba antsika how are you? rehetra. I just want to say Mila what salama happened daholo on tsika. Friday. Zavatra I nitranga want to tamin'ny say zoma thank no you so much, zaraiko. Pastor Misaotra indrindra Chris, Pasteur Chris. that Marek is my nephew. Marek is healed now. Satria tena hoe I'm very sitrana izahay excited, I don't know anio even a. how Tena to explain faly loatra this. tsy haiko akory ary hoe ahoana The no ahafahako emotional, I'm milaza so an'izany happy. satria tena So ny what ato did God anatin'ny heal you foko of? ato. Family, we just feel so Inona ilay aretina grateful and nahasitrana we anao? very, very feel so amazing. Dia tena Thank you so mahagaga much, tokoa Pastor Chris, what you mankasitraka done Pasteur for us Chris a. and for Marek. This was Misaotra ny couldn't amin'ny be any Marek impossible satria without you. tena Thank you so much. hoe May tsy God nitranga bless izany you. raha tsy teo I ianao just want to say tahian'Andriamanitra ianao. what Te happened, how hiteny it ny was zavatra before nitranga, Marek, inona ny zavatra which condition he was has before. He nahazo couldn't an'i hear before, Marek. only Tsy like afaka nandre 40%. izy. But on 40 Friday he was here isan-jato like ihany ny 100%. fahandrenesany ary Glory to tamin'ny God. zoma izy tena maheno 100% voninahitra ho an'Andriamanitra. And he also he couldn't Ary walk, he niaraka couldn't tamin'izay stand, tsy afaka he mitsangana izy, couldn't tsy eat, afaka mandeha, and tsy afaka he was feeding misakafo from the tsara izy tube. Dia But today, sonde no glory to isakafoany God, fa he's androany feeding from voninahitra his ho mouth. an'Andriamanitra dia tena ny vavany no Wow. ampiasainy isakafoanany. That is fantastic. And Tena even I can mahagaga see izany. on my sister, Ary she's tena very hitako changed, she's very niova ny happy, her heart rahavaviko is now better and ary tsara happiness. kokoa ny fony She's very ary faly happier. kokoa izy. Thank you so much, Pastor Misaotra Chris. We love indrindra you Pasteur so Chris much. May tianay God bless loatra you ianao and give you more power. tahian'Andriamanitra ianao Andriamanitra Amen. hanome anao hery misimisy hatrany. And tonight, Anio today alina is another time in God's androany mbola presence. fotoana hafa indray. Please go ahead, Through the speak up. ministering of Pastor Chris. So we've actually also received more people attending today to receive Betsaka ny the olona healing. So glory! nanatrika androany betsabetsaka kokoa mba handray ny fanasitranana ary tena miandry izahay te hahita ny zavatra ataon'Andriamanitra voninahitra. Yeah, thank you very much. We can feel the Misaotra excitement. indrindra tena Praise the henay Lord. fientanentananareo deraina ny Tompo. You've been able to bear witness to such a testimony, like the fact that Brother Marik was healed in front of us and we got to see it. Teo anoloan'ny masonay no sitrana ilay olona ny vavolombelona teo tahaka ilay nitenen'ny rahavavy Maria teo hatramin'ny zoma tena faly izy. Yes, there's a joy in seeing the miracle. Dia betsaka ny olona tonga izay te hanatrika ihany koa, te handray fanasitranana ihany koa ary tena mahagaga tokoa izany. Misaotra indrindra Pastor Chris ho an'ny asa izay ataonao ary tena hoe mahagaga satria tena maneran-tany ny zavatra mitranga. Misaotra indrindra. Misaotra anabavy Natasha, hitako mihitsy ny fientanentanana amin'ny zavatra ataon'ny Tompo. Ny Baiboly milaza hoe rehefa namotsitra an'ireo izay gadra tany Ziona Andriamanitra dia tena ohatran'ny hoe tsy mampino ilay izy. Tahaka ny lazain'ny Pasteur Violetta, alaivo sahady ny sarinao izao, ilay hoe sary taloha, satria rehefa maka ilay sary tao aoriana ianareo dia hahita ianareo fa misy zavatra tsy mitovy, misy zavatra mitranga ary miandry ny sarinao izay ho an'ny fitorana vavolombelona satria andronao androany, finale androany ary miaraka amin'ny fahafenoana sy ny fitahiana ao anatin'ny tenin'Andriamanitra izy ary ny olona rehetra maneran-tany no andray an'izany. Ataovy azonao antoka hoe raisinao ny fahagaganao androany, tahian'Andriamanitra ianao, averiko aminao indray ny fitenenana. Misaotra indrindra, tena mahafinaritra ireny mihaino antsika rehetra avy any amin'ny fitoerana rehetra. Te haneho anareo video anankiray miavaka anankiray avy any Pakistan, avy any amin'ny fitoeram-panasitranana. Tena hetsika mahagaga ataon'ny Fanahy Masina izany maneran-tany any amin'ny tsy firenena. Manona fiadanana avy aty Pakistan. Misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny zavatra ataon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Healing Streams na fitorianan'ny fanasitranana. Misaotra anao Pastor Chris nanome anay an'ity hirika ity ahafahana manana an'ity ivontoeram-panasitranana ity. People are coming from 10 different villages. Tonga avy any amina fiangonana samihafa ny olona ary avy amina tanàna samihafa namena fitaterana ny olona mba hahafahan'ny olona manatrika an'izany. 4,700 people. 4700 ny olona nivory omaly. healing through man of God, Pastor Nahazo ny Chris. fanasitranana ny olona tamin'ny alalan'ny lehilahin'Andriamanitra Pastor Chris. Manantona ny olona mba hahazo fanasitranana. Love you and we appreciate you, dear Pastor. Misaotra Pastor Chris ary tena tianay ianao. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. Glory to God. Just lift your hands Voninahitra ho and give thanks an'Andriamanitra. unto the Lord. Atsandrato ny tananao ary Oh, misaora ny hallelujah. Tompo a. Thank you, Hallelujah. Lord Jesus. Misaotra Thank you, Tompo Lord Jesosy. Jesus. Yes. Thank you, Lord Misaotra Jesus. Thank Jesosy you Tompo. for the word of Misaotra God ny manifest amin'ny and fulfilled tenin'Andriamanitra right izay before our hita eyes. ary Thank you for tanteraka your love. manoloana Thank you anay. for your Misaotra ny amin'ny compassion. fitiavanao, Thank you ny for the amin'ny name of the Lord fonena. Jesus. Ny Oh, misaotra glory be Jesosy to Tompo God. a. Hallelujah. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Hallelujah. Oh, Hallelujah. praise the Lord. Anterahina Now you Tompo. saw so many people Nahita giving their ianao a hearts to Christ, so many olona people being nanolotra ny healed. And right now we fiainany ho have an'i a Jesosy very Kristy ary ireo special izay tena message for you. So the sitrana Love koa World manana Singers will hafatra minister now. ho anao izay a amin'izao fotoana izao. Raha toa ka tsy misy Andriamanitra, iza no nanao ny tany? Mihodina ary mitsangana. Iza no nanitatra ny habetsak'ireo kintana? Ny ranomasina sy ny halaliny miteny hoe iza no nandavaka azy ho lalina tahaka an'izao. Raha toa ka ny kotroka sy ny varatra mialoha ny orana, raha toa ka ny masoandro ho an'ny andro ary ny volana ho an'ny alina, iza no nandamina an'izany? Iza? Iza? Iza no nanao an'izany rehetra izany? Raha toa ka tsy misy ny mandrakizay dia rahoviana no tapitra ny fotoana? Iza no namorona ny rivotra iainanao ary iza no nanao anazy? Ny voa latsaka anatin'ny tany, manao ahoana no mahatonga azy mamoa? Iza no nanome ny saina hiteny hoe ahoana no nahatonga an'izany? Raha toa ka tsisy Andriamanitra dia nofinofy izao tontolo izao. Tsy manana ny maha izy azy. Raha toa ka tsisy Andriamanitra, inona ny antony maha eto antsika? Ary andeha ho aiza isika? Tsy feno izany tantara izany raha tsy eto Andriamanitra. Fantaro fa misy marina Andriamanitra. Ny feon'ny teniny no namorona an'izao tontolo izao. Nomeny antsika ny Zanany mba hanala antsika amin'ny fahotana, mba hanomezana antsika ny natiorany. Jesosy no anarany. Raiso ny fiainana. Ekeo ny fitiavany. Raiso ny fiainany. Ekeo ny fitiavany. Hadio ianao, ho afaka ianao. Hahita fiadanana ianao ao anatin'ny fitiavany. Ankehitriny manatona Azy. Tia anao Jesosy. Hallelujah. Hallelujah. That is just for you to know that Ho anao Jesus izany loves you. ahafantaranao hoe We're coming to you today with the tia anao love of Jesosy a. Jesus Christ, and I Androany know izay that where you miaraka eto are, a, there is an amazing hanondro anao ny transformation in your fitiavan'i life. Jesosy a, Now we ary have misy some more fiofana be testimonies any we'd like amin'ny to share with fiainanao. you. We Mbola misy receive ireo fitondrana testimonies, vavolombelona izay all the tianay time. They're just coming hozaraina. in, and we Isaky ny want to tonga share izay some a, more with dia you. So I'm going misy to a be fijoroana asking vavolombelona esteemed izay Reverend Ray tonga to share some of the testimonies with us. angatahantsika Reverend hizara ny We have a fijoroana testimony vavolombelona. from Manana the fijoroana vavolombelona UAE, isika avy any and this United is Arab growth Emirates. disappeared for over 18 years. Sylvia Nandritra ny Mambo, 30 years Sylvia Mambo from the a, UAE, avy any had growth in her body. Emirats She had a Arabes Unis bump a, on her body since childhood. dia It hatramin'izy doesn't go mbola away. kely a, And nisy it taolana only tsy kept mety growing. nandeha It ary caused her so much nitombo discomfort, nitombo a, embarrassment, ary and tsy pain. mampahazo aina ilay She sady heard about the Healing mahamenatra Streams azy a, live healing services eno and eny ny attended Healing a Streams center. a, tonga tany amin'ny Pastor Chris fitoerana talked izy a, about the man at the niresaka pool of Pastor Bethesda. Chris When Pastor tamin'ny said, momba Pack ilay your things and lehilahy teo leave, amin'ny she ranon'i felt it Bethesda and it dia disappeared. eny izany a, The growth ary is gone forever. nanjavona izany. Glory to God. Voninahitra I ho have another one an'Andriamanitra. from the Manana UK, anankiray hafa avy any Rosia from the UK, UK. For Rosia. 2 weeks, Rosia from the UK Nandritra ny suffered from roa severe back herinandro a, pain. She dia had a narary strain lamosina izy and a, couldn't bend or ary move her tsy body afaka freely. miondrika She izy, was constantly in pain. ary tena marary foana She izy a. participated during the Healing Nandray anjara Streams izy a live healing services, tamin'ny and when the man of Healing God Streams, ministered, ary rehefa niteny she discovered the lehilahin'Andriamanitra pain was dia gone. hitany She can fa move, bend, lasa jump. She is izany overjoyed. manaintaina izany a, Glory! ary Oh, anatin'ny there's the video. fifaliana izy a. Ity ny videoany, Yes, ity there ny she is. videoany. Do anything with it. Doctor, give me the medication, but look at me now. Jereo tsara zao a, dokotera efa niteny fa zany efa zao. I have more. Can I take more? Yes, please. Yes, from Kenya, Pamela Avy from any Kenya. Kenya, Pamela ny Healed of anarany spinal a, injury. narary Pamela tao from amin'ny Kenya fell from a hazon-damosina, cliff and broke her nianjera back. avy amina antsana Wow. izy a, She was in so ary much pain and tapaka, agony ary and could narary not move loatra for izy, 2 ary tsy months. afaka nihetsika izy nandritra ny roa Yesterday, volana. she had to go to the Omaly a, hospital for an nankany amin'ny x-ray. hôpitaly But while izy a, coming from the fa hospital, rehefa avy she any heard amin'ny about the Healing hôpitaly izy a, Streams dia live healing eny ny services Healing with Pastor Streams a, Chris miaraka and amin'ny immediately Pastor came Chris, to ary church. teo no eo izy dia When nankany Pastor was am-piangonana. praying for the Rehefa sick, she nivavaka felt a Pasteur ho cold an'ny sensation marary a, around her dia back nahatsapa and was nangatsiaka izy tao amin'ny lamosina, instantly ary healed. teo no eo She izy dia says she doesn't sitrana. have any Niteny izy pain hoe in her tsy back marary anymore. intsony izy eo amin'ny Glory lamosiny a, to God. voninahitra ho an'Andriamanitra. Hallelujah. Alleluia. I have another one from Misy anankiray India. hafa ity avy any Caleb Inde a, Kele from India. avy any Inde. Healed of hyperopia. Sitrana tamin'ny 13 years hyperopia. old Caleb Mohite Caleb was Mohite diagnosed with dia hyperopia for 3 months. hyperopia no He nahazo had azy nandritra blurry ny telo vision, volana izy a, unable to see tsy clearly, mahita tsara ny and masony had fa problem manjavozavo a, concentration ary in manana olana izy school. amin'ny fifantohana any am-pianarana. It had impacted his studies Dia and nisy fiantraikany teo amin'ny he's had to fianarana face a lot izany a, of difficulties. ary tena Yesterday, nanana during the Healing fahasarotana Streams maro izy, live ary healing omaly services, nandritra ny as the man of God Healing prayed Streams a, and rehefa commanded nivavaka ny people lehilahin'Andriamanitra ary nibaiko with ny sicknesses ny to be healed, ny say his vision was restored. Caleb baiko ny received his aretina healing. rehetra He is hivoaka now dia able to see naharay izy a everything clearly fanasitranana, afaka and is mahita able tsara to izy read zao a, properly without ary any afaka difficulties. mamaky tsara izy amin'izao a, Long-sightedness tsy is manana completely gone. olana amin'ny Glory to famakiana teny intsony God. fa lasa izany a, Hallelujah. Praise the voninahitra ho Lord. an'Andriamanitra, Don't alleloia, forget, deraina ny you can Tompo a, send in your aza testimonies. manadino Even fa now, healings have afaka started taking mandefa place. ny Actually, fijoroana from the vavolombelona very ianao na dia moment izao we dia izao started on ary a, Friday, nanomboka tamin'ny testimonies have been nanombohantsika coming in. So tamin'ny send in your testimony, zoma, take a video, alefaso a take a ny picture, fijoroana and let us know vavolombelona, what the Lord alefaso ny has sary a, done in your life. Glory ampahafantaranay to ny God. zavatra nataon'ny And Tompo now teo we're amin'ny moving fiainanao a. into Sao another tsika very dia special hijery a segment of the meeting today. We are going to be hearing ampahana testimonies from fandaharana ao live anatin'ity testifiers fotoana with ity us a, in the studio and miaraka online. amin'ireo izay And any to amin'ny anchor studio this a, en segment, ligne please ihany join koa me a, to make welcome dia a andao highly tsika esteemed member handray of the Central any Executive Council of ao Love World, anatin'ny a centre senior minister at the centre Healing School, and the host ao of Real Miracles anatin'ny Today. zany a, Please welcome Evangelist raisitsika Dr. Eddie evangeliste Owase. Dr. Eddie Owase. Glory, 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 Voninahitra, glory. voninahitra, voninahitra. I'm alive, I'm alive, I'm Velona, alive, I'm velona, alive, I'm velona, alive. velona. Glory to God. Voninahitra ho There is an'Andriamanitra. life right where Misy you are, fiainana in your eo amin'izay center, misy in your anao home, izany. wherever you are participating N'aiza from. n'aiza andraisanao God is real, anjara. His power Velona is Andriamanitra alive right where ary you are. misy ny Congratulations heriny to you. arahabaina I want to say a big ianao. thank you to my man of Te God, my hisaotra father, ny our lehilahin'Andriamanitra, ny pastor, raiko, for ny this great pasteranay privilege to ho an'ny anchor ity this tombontsoa segment lehibe ity ao of anatin'ity testimony. fandaharana ity Pastor, ho thank you an'ny so fijoroana much vavolombelona. Misaotra for indrindra your love pastera for me and for the ho an'ny opportunity. fitiavanao ahy Thank sy you ny for what you tombontsoa. are doing for the Misaotra whole ny amin'ny world, zavatra ataonao ho an'izao bringing tontolo healing izao to nations mitondra fanasitranana all ho an'ny around the world. firenena Thank you, sir. I maneran-tany. love you very Misaotra much, sir. tompoko, tena tiako Today ianao is tompoko. day three, Androany no and andro this is the fahatelo final of ary finals. androany no And tena it farany. is the day you've been waiting for, Androany ny andro izay and you'll be having niandrasanao ary testimonies androany because dia miracles hahita are fijoroana coming to you. vavolombelona ianao satria Faith mankany is aminao ny coming to you right fahagagana, where you are tonga any aminao ny as you finoana eo amin'izay listen toerana to misy anao these testimonies. rehefa mihaino Over the years, ny fijoroana the ministry of vavolombelona our ianao, man rehefa of mandeha God ny fotoana has brought ny healing to so many around the mpanompon'Andriamanitra world. nitondra And fanasitranana ho today an'ny we olona are maro so maneran-tany graciously ary privileged androany to dia have tena some tombontsoa lehibe ho live antsika no testifiers hanana who will be sharing fijoroana their vavolombelona testimonies, hita maso telling their mizara ny stories of fijoroana grace vavolombelonany ary right mizara here. ny And I know that ny as you listen fahasoavana izay to these azon'izy ireo testimonies, ary ianao faith izay mijery is an'izao coming to you. fijoroana And vavolombelona izao nothing dia can tonga any stop aminao you, ny finoana, tsy nothing can misy hold afaka you hajanona anao, down. tsisy afaka You sure mitazona will anao receive your own ianao dia miracle. handray ny And I want to say this to you fahagaganao. Te as you hilaza listen to an'izao these aminao rehefa mihaino testimonies, an'ity to fahagagana ity ianao remember dia you are tadidio not watching a fa movie. tsy hoe mijery film ianao Your participation fa is mandray important. anjara ianao, As you hear these manan-danja ny fandraisanao testimonies, anjara rehefa maheno an'izao get to fijoroana hear what vavolombelona izao the ianao testifiers dia heard, what they henoy hoe believed, inona ny how they zavatra ren'ny believed, mpitory and what they vavolombelona, did. ahoana So you nahatonga can azy do nino, inona exactly ny the same zavatra thing ninoany, and afaka have ataonao your izany own zavatra izany miracle. ary handray Congratulations ny to you. fahagaganao ianao. Praise Arahabaina God. sahady ianao dia Yes, my first rain'Andriamanitra. testifier today Tia ny mpitory is vavolombelona someone you would like voalohany to hear. dia olona A tena testimony tianao you would mihitsy like ny to haino hear. azy And I know ilay fijoroana it will vavolombelona definitely tianao stir heno up faith ary in you right where you tena are. hahatonga finoana And any amin'izay I want you toerana to misy sit anao back, ary te watch hiverina this video hipetraka clip, hijery an'ity then I'll be video back ity ary to tell the hiverina eo rest of the story. hizara ny Watch ambin'ny this. tantara. Jereo finaritra tompoko. For so many reasons, Noho ny moving to antony a new maro home was exciting for nankany Gift tena Michael. nahafinaritra anahy However, ny this hifindra excitement was trano prematurely fa obliterated tena when she suddenly faly found aloha loatra herself satria unable to hitany hoe get up from tsy her bed afaka the next mitsangana morning avy eo amin'ny fandriana due izy to ny sharp ampitson'iny. pains like a shock of electricity in her Narary hip loatra region, satria tahaka ny ohatran'ny hoe misy experiencing the électricité inability to do ary tsy something afaka that nanao should have zavatra been izy, easy zavatra was tokony alarming. natao, zavatra mora tokony ho So atao nefa tsy she vitany was manao quickly azy. rushed to the hospital Tena for nentina tany amin'ny hôpitaly consultations. izy, nentina maika mba Diagnosis hahafahana at the hotiliana, hospital uncovered dia that she nojerena sustained a dislocation on her hip joints. misy Though olana ao treatments were amin'ny prescribed taolan'ny and several valahany days ary of nanome bed ny rest dokotera hoe were also ordered mila for her, mijanona eo these am-pandriana measures, mandritra ny however, fotoana elaela izy proved ary abortive tia dia as the hita pains fa persisted. tena Thus mitohy began ny Gifts ordeal as her fanaintainana life became a ary litany of pain mihasarotra and mihasarotra trauma ny fiainana from satria that tena on. trauma Seeking sy a tena lasting marary solution ary to her mitady solution predicament, izy she journeyed from dia one nandeha hospital izy to avy any amin'ny another, hôpitaly nankany amin'ny spending her hôpitaly days hafa and nights ny on androny sy ny admission aliny in different wards. tany amina hôpitaly This samihafa. condition took a toll on her, socially, financially, and physically. Nandany ny heriny And manontolo a sy ny once volany manontolo independent izany Gift found trangan'ny zavatra herself izany na ny confined to the fe- na use of ny a namany wheelchair ara. for mobility Fa ny and zavatra nataony dependent dia on tena others to nitady carry out fauteuil basic roulant mba tasks. ahafahana mitondra Coupled anazy with mba the ahafahany multiple manao medications zavatra she was administered ary at the ao hospital, anatin'izay ihany koa dia mihinana Gift fanafody attempted several maro izy. medical procedures, Betsaka ny zavatra including nentina the use nataony of skin traction nefa for a niezaka 2-week izy hoe period, nanala ny but hoditrany, none provided nanala lasting ny zavatra relief tao anatin'ny as she was hoditrany unable to get on her feet again. Through the gloom and tamin'ny darkness that had alalan'izany dia enveloped tena hoe her, Fanaintainana maizina tanteraka ny fiainana ary nisy fahazavana indray rehefa henony ny momba ny Healing Streams miaraka amin'i Pasteur Chris tany amin'ny hopitaly. Ny faniriany te ho sitrana dia niverina indray lasa nisy rehefa nandray anjara izy tamin'ny Healing Streams tamin'ny Mars 2022 niaraka tamin'i Pasteur Chris tamin'ny andro voalohany niaraka tamin'ny hery lehibe ny tenin'ny lehilahin'Andriamanitra ho an'ireo izay tsy afaka mandeha ary hitany ny herin'Andriamanitra tonga teo aminy. Manonona aminao afaka handeha indray ianao, azo hery ianao, azo tanjaka ianao amin'ny anaran'ny Tompo Jesosy. Raiso ny fanasitranana amin'izao fotoana izao. Raiso ny fanasitranana. Raiso izany fahagagana izany amin'izao fotoana izao. Amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Ny zavatra nitranga taorianan'izay dia tena nahagaga. Ladies and gentlemen, Tompokolahy sy Gift tompokovavy. is right in the house. Ato anatin'ity trano ity i Can we Gift. make welcome Gift Michael? Andao tsika handray an'i Gift Michael. Tsara izany, tsara izany. Wow, glory to God. Wow, voninahitra ho Gift, an'Andriamanitra. congratulations. Arahabaina Gift. Congratulations to you. Arahabaina ianao, misaotra tompoko. An amazing thing. Zavatra A mahagaga. moment ago, we watched you on a wheelchair. Rehefa ny tao You were amin'ilay being miracle tao, carried on that nijery anao wheelchair. izay tao anatina fauteuil But roulant here a, you are, you walked fa up nefa ianao to a, this place all nandeha by yourself. tonga teto What a ianao, nandeha transformation. irery ianao. Tena Tell us fiovana your lehibe story. izany. Tantarao anay ny tantaranao. Glory. Voninahitra, Glory. voninahitra. I want to thank our pastor, Pastor Chris. Te hisaotra an'i Pastor Chris aho. I want to thank Pastor Chris Te hisaotra an'i Pastor Chris aho. for using himself mighty in our lives. Tena hoe niasa tao anatin'ny It all fiainana. started January. Tamin'ny January janvier no nanomboka ny ending when zavatra I was moving rehetra. to a new apartment. Rehefa nifindra tao anatina trano I anankiray, was having this appartement anankiray, pains at my leg. dia nisy narary tany anatin'ny Then tongotro tany. which led to the inability for me to Dia walk. nahatonga na tsy I could afaka not nandeha. lie down. I was not able to sit down like this Tsy afaka mipetraka very toy izao well. akory ary aho. Like I was taken to three different hospitals. Hopitaly The third anankitelo no hospital I went nandehanako a, to, I dia was ilay placed on fahatelo 2 weeks skin traction, tena which I natao was on bed for zavatra 2 weeks. nanasorana ny hoditra And after koa the skin nandritra ny traction, I was still having fisintomana this ny hoditra severe pains. nandritra ny roa herinandro ary tena I narary was be, having nisy this fanaintainana severe be, pains that I was still nisy on, fanaintainana to an extent maro that they had to give me a nahatonga anah wheelchair hoe to sit nomena fauteuil roulant mba and to help hipetrahako me move mba around. hahafahako And with the mandehandeha. support of my mom and Dia ny reniko friends. sy ny namany What no was the nanampy ahy. diagnosis? I was there. I had this misalignment at my Tsy spine, the lumbar nifanitsy side, ny which aty amin'ny does partie lombaire-ko aty lumbar izany. scoliosis. Whatever it was. Right. Well, go on. Tena izay ny anaran'ilay izy hoe lumbar So you scoliosis. couldn't walk. Tsy Yes, I afaka couldn't nandeha walk. izany You had to ianao. use the wheelchair to aid your Tsy movement. maintsy Yes, nampiasa sir. izany ianao How fauteuil long was roulant mba that? hahafahanao mandeha. Ohatran'ny Since ahoana January nalavan'izay ending hatramin'ny till the healing janvier stream March, mandra-pahatonga the first ny day of the How healing did you marsa feel under that tamin'ny condition? andro voalohany healing streams. I Inona ny felt zavatra tsapanao? helpless. Tena hoe Like seeing my mila fellow fanampiana rehefa mahita students, ny people olona walking, I hafa, always olona feel bad and mandeha, sad. dia ohatran'ny I'll be malahelo crying aho every satria tsy time. afaka mandeha ary mitomany Anytime I foana aho. walk. So, and during that period, I was Ary supposed to write nandritra ny exams. fotoana anankiray I was able to write my exams because I was to for almost 2 months na till teo amin'ny roa volana teo aho izany tany amin'ny the hopitaly. healing stream. Mandra-pahatonga an'ilay Healing Streams dia nisy olona nandefa an'ilay lien tany amin'ny mamako aho. Dia 2 herinandro alohan'ilay izy dia tokony hanoratra anarana anahy izy dia fantany hoe tokony hahazo ny fanasitranako aho, dia mila mi-connecte ary tsy tokony hisy zavatra manakana, tsy voatery hoe tonga any aho, tonga aty aho, fa mila mi-connecte am-pinoana. Dia tamin'izay fotoana izay, tamin'ny fotoana voalohany ny Healing Streams dia tonga tany amin'ny hopitaly ny ekipan'ny Christ Embassy. Dia ni-connecte tamin'ny finoana, dia niteny Pasteur Chris hoe, Kasiho ny toerana izay marary anao, dia sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tamin'ny finoana dia nivavaka aho, dia ny ekipan'ny Christ Embassy dia nivavaka ho anà zareo. Dia taorianan'izay dia afaka nandeha tsisy tsisy nanampy aho. Efa 2 volana izay efa nandeha tsy nisy n'inon'inona ary teo no eo ihany aho no sitrana. Arahabaina. Dia mieritreritra an'ilay hoe rehefa ianao tsy afaka nandeha dia nampiana ianao dia izao ianao nandeha tsisy nampiana dia tena hoe zavatra tsara izany an! Dia ohatry ny ahoana tsara ny iainanao an'izany hoe sitrana izany? Zavatra tsy afaka nataoko an, dia afaka ataoko izao an! Dia na manao talon ary izao an, efa afaka manao talon aho izao. Tamin'izany aho tena tsy afaka nanao talon mihitsy. Taloha tsy afaka mandeha lavidavitra akory an, tsy afaka mandeha any amin'ny toeram-pivoahana aho hoe izaho irery, fa androany aho afaka mankany amin'ny toeram-pivoahana, tsisy olona manaraka ao anatin'izay. Tany amin'ny hopitaly ary aho tena hoe izaho nampandroina, nitsotsotsana, fa izao aho afaka mandro an, dia mandeha amin'ny toerana lavitra aho izaho irery an, afaka mipetraka tsara aho izao. Amazing. Congratulations. What would you like to say Inona to ny zavatra tianao someone holazaina amin'ny watching you who olona needs a miracle izay right now? mijery anao androany ary tena hoe miandry fahagagana izy? Ny tiako holazaina dia tsy olana mihitsy ny elanelan-tany. Izaho niaraka tamin'ny finoako dia ni-connect dia ny finoanao no tokony hahatonga anao afaka mi-connect, afaka mihaino anao Andriamanitra na aiza na aiza misy anao, na any Londres ianao na any amin'ny toerana samihafa any, tsy voatery mankaty ianao fa manàna finoana amin'Andriamanitra dia Andriamanitra afaka manasitrana anao. Tsy misy an'izany hoe zavatra tsy afaka ataon'Andriamanitra izany fa afaka manasitrana anao Andriamanitra. Wow. Izany zavatra tsy afaka ataon'Andriamanitra izany mbola tsisy. Na aiza na aiza misy anao, na any amin'ny hopitaly ianao, any an-trano, any amina ivon-toeram-panasitranana, aoka ny herin'Andriamanitra hitady anao. Inona no tianao lazaina amin'ny lehilahin'Andriamanitra? Misaotra Dada, tahin'Andriamanitra ianao ny amin'ny zavatra rehetra. Tena faly loatra, tena feno feno fifaliana. Derain'Andriamanitra, arahabaina ianao. Wow. Wow. Thank you very much. Misaotra Gift. indrindra. God bless you. Dia misaotra indrindra Gift a, tahin'Andriamanitra ianao. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Another testimony for you. Mbola misy But fijoroana first, vavolombelona ho anao what indray. God did for gift, Inona ny zavatra nataon'Andriamanitra? He could do for anybody. Ny zavatra He nataon'Andriamanitra can do for tamin'ny you gift dia afaka right ataony where ho you anao. are, irrespective Afaka ataony aminao of where any you izay misy are anao. or what the condition is. Na inona inona mety I ho have zavatra another atrehanao. inspiring testimony for you Mbola misy that you fijoroana need vavolombelona to hear. indray izay I mbola want you to tokony sit back, renesinao ty. watch this video clip, Mipetraha and we ianao will dia be right jereo indray back ty to tell the aloha. whole story, the rest of the story. Dia Thank you. jereo ny ity tantara izay hoarahantsika ao anatin'ity video ity indray. For 4 years, Nandritra ny 62-year-old 4 taona, Larry Pinto Pereira 62 suffered joint taona pains, dia stiffness, marary ny vatany tenderness, loss of flexibility. Tsy afaka mihetsika firy intsony aho. Misy olana ny taolana. Izany dia karazana aretina izay tena nitondra fikorontanana tamin'ny vatany. Despite treatments, minor knee surgery and physical therapy, the pain and discomfort did not lessen over time. And as the years passed, the situation worsened, with the pain spreading to his legs and weakening the lower extremities. The joint pain and stiffness he experienced became severe enough to make daily tasks and activities such as walking, sitting, bending, running, squatting, or even cleaning difficult. Further compounding the situation were the countless sleepless nights he had to endure as a result of the constant pains. Satria misy fanaintainana foana. Dia rehefa naheno momba ilay Healing Streams izy niaraka amin'ny Pasteur Chris dia nanana fanantenana hoe mba ho voavonjy dia nandray nanoatra anarana izy tamin'ny octobre 2021 dia tena nanana fanantenana be izy hoe teny anankiray avy amin'Andriamanitra dia hampihiratra ny fahazavana eo amin'ny fiainana. Mandidy ahy hivoaka amin'ny vatany amin'izao fotoana izao. Devoly mitondra fijaliana. Miverina indray ny hery ahafahana mandeha amin'izao fotoana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Nihaona tamin'ny herin'Andriamanitra izy rehefa Pasteur Chris nivavaka ho an'azy, ho an'ireo olona izay manatrika maneraka izao tontolo izao, dia nanova ny fiainany mandrakizay mihitsy izany. Nandray ny fanasitranana izy ary voninahitra ho an'Andriamanitra. Ladies and gentlemen, Tompokolahy sy tompokovavy. Larry Pinto is right Larry in the house. Pinto dia ato amin'ity efitrano ity. Can we make welcome Larry Pinto? Afaka raisintsika ve Larry All the way Pinto? from Brazil. Avy any Brésil izy. Oh, praise God, praise God. Larry Pinto, Derain'Andriamanitra Larry Pinto. congratulations. Tena arahabaina. We're glad to have you here. Faly izay mandray anao eto. So tell us your story. What happened to Tantarao you? anay ny tantaranao, inona ny zavatra nitranga? Há muitos anos atrás eu operei o meu joelho e sofria muitas dores, tinha dificuldade de caminhar assim, subir escada. Por ser motorista particular, também eu sentia muitas dores ao dirigir. Many years back, I got a surgery in the leg Natao because opération of zany problems that ny I had tongony with my ilany. leg. And I could not drive, I could not walk. Dia tsy afaka nitondra And fiara, I tsy was afaka a nandeha aho. particular and app driver. And because of Dia tsy maintsy that same maka problem, I could not mpitondra do anything. chauffeur foana dia tsy afaka nanao zavatra firy. Gosto de orar e gostava de orar de joelho e não era mais possível. E, então eu tinha muita dificuldade e I like sentia to muitas pray. dores no joelho. I like to pray and I like to pray Dia with my tiako ny knees mivavaka bowed. ary And I could mivavaka ho not do it an'ny anymore lohalika koa aho because dia of that same situation. No ano Ny de zavatra tsy afaka nataoko 2019, intsony noho eu ny fui izay ao médico, zavatra estava com nihatra muitas tamiko dores, izay. e ele falou para mim que quando eu estivesse com 60 anos, eu teria que botar uma cartilagem no joelho, porque eu estava sem, eu teria que botar uma prótese no joelho, porque eu estava sem cartilagem no joelho. So it was a lot of pains. And Tena fanaintainana be dia during be. 2019, Ary tamin'ny I went to the 2019 doctor aho dia because nankany the amin'ny pains were dokotera really bad. satria And tena the doctor said marary that loatra ilay I izy had dia to hitan'ny have dokotera a hoe proxy in when I have 60 or when I get 60 years old. Rehefa So feno I had to 60 have taona a proxy dia in my leg. misy And proxy tao the amin'ny pains didn't stop. Ranjoko Graças a dia tsy Deus, nijanona mihitsy ilay em um evento de fanaintainana. cura na nossa igreja, em outubro, o homem de Deus orou por mim, orou, né, eu recebi a oração através da internet e sentimos uma presença de Deus poderosa, um fogo de Deus me invadiu, senti um fogo de Deus no meu joelho e comecei a pular, comecei a me alegrar. Muitas pessoas foram curadas naquela noite em nossa igreja. E eu senti o poder de Deus e a partir daquele momento não tenho mais dor, não sinto mais nada, faço minhas atividades, estou muito bem, graças a Deus. And praise God for the healing streams. And that time when the healing stream came, we had a viewing center in our church. And in that very moment when the man of God was praying for the people, when the man of God was ministering to the people, many people in my church were being healed. And at that very moment, a fire of God came through me and came through my leg. And at that very moment, I just stood up and started jumping and started jumping and started jumping. And I got healed. O doutor disse que eu teria que colocar uma prótese aos 60 anos. Já estou com 62 e não vou colocar, não tenho mais nada, estou curado, em nome de Jesus. The doctor said that I had to have a prosthesis in my leg when I achieved 60 years old. And right now, I'm 62 and I have no pain, I have no prosthesis in my leg, and I'm totally healed. Congratulations. Amazing. Tena mahagaga izany. Arahabaina ianao. What would you like to say to someone Inona ny zavatra mety ho tianao who needs a miracle in any of the Portuguese-speaking countries in the world? You speak Portuguese, so talk to them what they need to hear right now to receive their miracle. Inona ny zavatra mety ho ilainy. Esse é o seu momento. Hoje é a sua noite. Jesus vai curar você. Quando o homem de Deus começar a orar, milagres vão acontecer e a sua cura será instantânea, assim como foi a minha. Em nome de Jesus. Today is your time. Today is your day. Jesus will do a miracle in your life. And when the man of God starts ministering, an instant healing will happen to you. The way it happened to me, it was instant, and you will be healed, and you will be jumping today. Interesting. Amen. So there are many things you can do with your knee right now that you couldn't do before. Wow, you couldn't do this before. Afaka nanao an'izany Wow. izy taloha. Praise God. Derain'Andriamanitra. Congratulations. Arahabaina. What one word would you like to say to the man of God, Inona Pastor mety Chris? teny tianao ampita amin'ny mpanompon'Andriamanitra? Pastor Cris, tenho aprendido a amar o Senhor. O Brasil ama o Senhor. Muitos ministérios lá se espelham no Senhor. E queremos... O Brasil está preparado para recebê-lo. What I want to say to the man of God is that thank you, and I love the man of God, and I'm learning to love you more. And Brazil right now loves you, and many, many, many men of God are waiting for Pastor to come to Brazil. Thank you. Thank you very much, Mr. Larry. God bless you. Thank you. God bless you. Tahin'Andriamanitra ianareo. Glory to God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. This is the day the Lord has made. Izao no It is your andro day for a nataon'i miracle. Jehovah, andro Praise ho God. an'ny I have another fahagagana. testimony. Mbola manana fijoroana hafa indray Climbing aho. higher and higher. Miakatra miakatra This is hatrany one isika. testimony you need to hear. Fijoroana izay And so tokony at this horaisina izany. moment, Ary I want you to amin'ity sit fotoana ity, back tiako and watch ianao this hiverina video. hipetraka indray dia And I'll be right hijery back an'ity to video tell ity the dia rest of the story. hiverina aminao Watch indray this. avy eo hanohy hanohy an'ilay tantara. Sometime in the year 2020, Fotoana tamin'ny 26-year-old 2020, Jennifer felt persistent unexplained pain on the right side of her abdomen for several months. But she rarely gave it much thought. Leaving them unattended for a long period, this pain was subsequently accompanied with bloating. And in February 2022, the pain became so severe and her stomach became excessively big. Menarary izy Distressed dia and ningeda be ny agonized, she was vavony a. promptly to seek treatment at a hospital Dia avy hatrany where dia she was niezaka examined izy by a a medical practitioner. nitady The fitsaboana result of the subsequent tests and observations showed dia signs of rehefa a natao ny perforated fitsaboana dia peptic hoe ulcer. Jennifer was diagnosed with perforated peptic ulcer, which is a condition that occurs when the untreated ulcer burns through the wall of the intestine, allowing digestive juices and food to leak into the abdominal cavity. Despite medical treatments and strict adherence to a new diet, the condition instead became far worse than she anticipated, causing Jennifer great pain and sorrow. Due to this condition, she suffered several discomforts such as frequent fatigue, obstipation, severe bloating of the stomach, non-stop heartburn, nausea, weight loss, severe abdominal pain, and a host of other symptoms. Life became so unpleasant for her that a once sociable, outgoing Jennifer became antisocial and withdrawn, and she could not bear the shame of being seen in public in that state. This condition affected all the aspects of her life, and she could no longer carry on without assistance or do any household chore with ease. In need of a divine intervention for her situation, Jennifer registered and participated in the March 2022 edition of the Healing Streams Live Healing Services with Pastor Chris. The sick received healing and the oppressed were set free, and the desperate and hopeless had their lives restored as the man of God ministered healing to the global congregation. I rebuke the ulcer. Toheriko amin'izao fotoana izao. Oh, devil of darkness, come out of the bodies. Devolin'ny fahamaizina The miala ulcers ao go amin'ny right now. vatany. Go. Cancer, come out in Jesus' mighty name. Come out of their bodies. Immediately, the Avy pain and hatrany a, discomfort dia she hitherto miala experienced disappeared. Now, narary tao amin'ny healed kibony a, and dia made izao whole, izy a. Jennifer has her life back Izao and her izy a, miracle efa tena has miverina ny given vatany her a, a hitantsika tool amin'ny for sary winning zany. others to Christ. Glory to God. Ladies and gentlemen, Jennifer is Tompokolahy sy in the tompokovavy a, house. eto amin'ity toerana ity Can we Jennifer make amin'izao fotoana izao welcome a. Jennifer? Afaka raisintsika ve Jennifer a, tonga eto izy amin'izao fotoana izao. Amazing. Mahagaga. Jennifer. Jennifer a. Where is the protruded tummy that we saw on the Aiza screen? le aretina efa So tell us what happened. Tell us your story. Teneno What anay happened ary to le you? tantara e. Okay, it Inona all ny zavatra started nitranga taminao? 2020. Nanomboka tamin'ny I wake up with a 2020 pain izy a, here. nanomboka So I narary didn't know tato what amin'ny happened kiboko was. tato So a. to me, I took it as nothing. Dia And I started nataoko hoe living tsy my dia misy normal dikany life. izany a. And as time goes on, I Dia started rehefa noticing that nandeha my fotoana tummy was getting bigger by the day. dia ny So ngeza ny and last vavoniko year, 2021, it was dia out of tamin'ny hand, faran'ny taona which was what I 2021 was shown on the screen. dia ohatran'ilay Oh God, hitantsika tamin'ny I saw my life écran living iny hoe from what I never expected. tena hoe And tsy nevi- like tsy as I was neritreretra ny walking aina now, zavatra before ohatr'izao I can't mihitsy even walk like that. If I'm dia walking, na mandeha I ary walk dia as tsy if afaka I mandeha walk ohatran'ny bent olona like rehetra this, fa tsy maintsy and I miondrika can't cross my leg like dia this. tsy afaka mana If I don't, if I mampiakatra want to go to lohalika eo ambony toilet, I lohalika don't. ilany aho If I want to go, just come out little. And breathing was something else for me. If I'm dia breathing, it's as if dia I'm rehefa dying. miaina ary aho dia So at a ohatran'ny tsy time, I mahazo was aina like, zany I tsara want to ohatran'ny ho die. faty zany dia So misy fotoana I had nyteniko hoe this voice aleoko that aho told maty me, hold on, there is a dia life nisy at feo the end of niteny the tamiko hoe tunnel. mahay So mihazona it hatrany fa wasn't easy for me. fa aza mbola kivy. How long were you in that condition? Nandritry ny hafiriana Since izay zavatra izay 2020, sir. And nanomboka I tamin'ny got my 2020 healing a, this year, March. dia tamin'ity a 2010, 20 to tamin'ity 2022 a years. 2022 Exactly, ty a You were in that no condition. nahazo ny Yes, sir. fanasitranako aho. Horrible. Yeah. And tell us, how did you hear about the healing stream? Tantarao aminay hoe ahoana no nasitrana And ny what vatanao did you do? dia inona ny Okay. zavatra nataonao When I heard about the healing stream, though I've been hearing rehefa about it, rehefa naheno momba but ny you know, healing there's streams something aho a, like when you hear something, you personalize it dia than just saying, naheno hoe let's afaka go. manoratra So anarana when I heard about this last one, I was just so excited. rehefa I naheno was like, momba I ilay can't izy aho even dia tena wait. nientanentana So when I heard about it, I registered. dia And before nanoratra that, anarana avy eo dia I avy eo queued a in. So when I queued in with a seed, I told God, dia I've niteny done my tamin'Andriamanitra part. hoe Then I walk away rehefa and say, vita izay God, it's dia not left nanao for ny me to do the anjarako aho fa rest. So apetrako when I aminao ny ambiny registered, a. So when I was done, and when I Dia rehefa logged out, vitako izay a, immediately I dia logged out from the site. Just take it easy. Just Okay, calm sir. down, take it Okay. easy. Ah, I'll tell you a story, okay? ataovy miadana So miadana when I kokoa. logged out from the site, I started having this movement in my stomach. Dia rehefa misy So ilay zavatra I thought to mihetsiketsika eo amin'ny myself, I said, vavoniko a, dia hoy zaho hoe what? Just now, did they pray for me? When you efa register, nivavaka Exactly. tamin'izaho nanoratra So what anarana. did they pray for me? So I was like, okay, can I Dia ask hoe the pastor if they prayed for me dia after raha registering? mivavaka ho azy So I ireo had a this voice aorian'ny that told fanoratako me, in the anarana house of God, anything is possible. dia So I naheno left feo that aho hoe one. So ao amin'ny anyway, it's a tranon'Andriamanitra good afaka one. ny hitranga So ny I was zavatra just so rehetra. happy. Dia So tena faly aho. so waiting for the day for the healing stream. So we were all given our code Dia and everything that we used to log in for pastors to see dia us in natao the daholo screen. ny So I zavatra got rehetra mba mine. hahafahana So that first mandre ilay day, healing I tried streams logging in so napetaka that ny I can écran appear a. on the screen. So Dia the network was so bad. I was like, God, connectena I tamin'ny want to receive internet my mba ho healing hita tao because a. I Dia tena te personalized handray this ny healing to myself. I said, I want to receive my fanasana healing. koa satria tiako So hoe I ho was anahy manokana distracted. mihitsy ilay I got izy a. angry. So I had a Dia voice nisy that told fotoana me, do not somary let tezitra anything kely ihany distract a. you. So Dia quickly I changed varimbariana my countenance dia and naheno feo I hoe went to aza the parlor. varimbariana I started ianao. watching with my family and it was so amazing. So Dia when the pastors, tiako when they azo come, they antoka will mihitsy tell you hoe when you're singing, sing with them. When you're praying, pray with rehefa them. Those mivavaka ilay ao words anatin'ilay écran dia really mivavaha, meant a rehefa lot mihira dia because mihira. it will make you to have this idea that you don't Dia just come to watch a movie, that you came dia for a manampy serious anao business izany a and to receive. satria tsy ohatran'ny So I mijery did film ilay izy everything fa that mila first day. mifantoka It miaraka was amin'izareo ianao. awesome. So getting to the second day, wow. Dia So tamin'ny andro faharoa nothing happened amin'izay a that first day. I still never gave up. So the second day le andro came. voalohany aloha tsy So mbola kivy a everything. dia So when ny they andro came, faharoa when the indray a administration, the choir, I did everything with dia them. rehefa So when nanoratra anarana pastor, dia it was time ni-connecte for dia pastor to nataoko ny pray for zavatra those rehetra standing at the dia auditorium. rehefa nanomboka So when he was nivavaka praying, I tato noticed he tao got amin'ny to efitrano aloha someone. pasteur Chris The a person wasn't having the sickness tag. So pastor signaled for them to dia get it for the person. So I was like, wow, so this is really necessary. dia So I quickly misy rushed an'ilay to my room. I wrote anaran'ilay my aretina case. ireny Also, a I wrote the vakin'ny name. pasteur rehefa Red mivavaka card. izy Yes, a I came out to the palace. I was holding it. dia So when I was nanao holding it, so ohatran'izay pastor koa was dia praying. He prayed, nitazomiko koa prayed, ny prayed. But when anahy he was done with that part, I folded it and I put it back in my rhapsody. So he now faced the scream. So he was so dia praying. The rehefa mivavaka miracles izy was something else. rehefa It was mivavaka like a izy dia rain of miracles. ohatran'ny I hoe was misy like, God, orana when will I fahagagana receive izany mine? I started rehefa imagining mijery myself in an'izy their dia hoy shoes zaho hoe because I tompo said, I'm aiza not ny anahy carrying this thing over again. za tsy te So I hitondra had an'ity this voice that mivesatra ity said, intsony dia so when naheno I was feo aho just hoe watching them, so a rehefa voice mijery came an'ilay and zavatra told me, mitranga amin'ilay écran izany miracles are dia not naheno for feo aho hoe everyone, that they are ny for some fahagagana particular tsy state ho of an'ny olona people. rehetra I fa said, misy ho no, an'ny olona God manokana is for everyone dia hoy and zaho hoe miracles is Andriamanitra for tokony natao ho everyone. an'ny olona So rehetra ka that ny voice fahagagana tokony ho an'ny olona rehetra vanished. Yes, sir. dia avy eo a So tsy hainoko that intsony ilay second day, feo so nothing again happened. I said, I will not dia give tsy up. mbola nisy ny zavatra I nitranga must take this healing. dia So hoy the zaho hoe third day tsy maintsy came. raisiko ny Oh, I said, fanasitranako God, this is the last day. dia hoy I zaho hoe oh Andriamanitra my ô God. So I was tiany just amin'izay so ny andro tears. farany a I did like that woman with dia the issue of blood. I nanao said, God, I'm getting nanao this tahaka healing. ilay So the vehivavy third day nitsidra tao came. amin'ny So baiboly I a went to my room again. I dia brought the nankao amin'ilay paper. efitranoko a dia So when noraisiko ilay pastor was taratasy praying, dia so I was rehefa holding it mivavaka facing the pasteur TV. dia So when napetrako pastor koa was ilay done with that taratasiko part, mba ho hita so I had a voice that told me dia that I naheno should ve trash feo aho that hoe paper. I should tear it and trash it, which I quickly did. So dia I rushed again to dia niezaka the, the screen when he was now nankeo praying amin'ilay for those at the écran a screen. So pastor was praying. dia rehefa Hey mivavaka God. Pastor, pasteur a if you see the way I was feeling, to me it was as dia if it was the rehefa last miracle that would be dia hoy heard. zaho hoe I'm telling you, Pastor, I said, God, ah, nisy fotoana teny hoe oh my Andriamanitra God, ô I was soaked with tears because I know the pains I went fantatra through. Like they fantatra said hoe in ilay the video, mifanaintainina I mahazo stopped doing anahy so many tena things. I stopped even, I stopped walking. I tena stopped, I stopped tsy going. mahavita tsy ahavitako I can't mandeha even akory wear tsy something ahafahako like manao zavatra this mihitsy then. It was embarrassing. dia tena I can't even mahamenatra breathe. ilay If izy I'm breathing, I manelingelina don't be a breathe well. tsy afaka I breathe as miaina if tsara there's a like now I'm breathing out, the stomach is going in and coming out. Then it rehefa was miaina so dia ohatran'ny hoe blocked. mandroso miverina Seeing your izany ny life vavoniko a vanishing like that within a dia twinkle of rehefa an eye mahita ny fiainana ohatr'izany wasn't ianao tena really hoe something that was favorable. dia So tsy zavatra that so when mahafinaritra Pastor mihitsy ilay came out, izy so they dia rehefa when tonga he faced pasteur a the scream, dia so rehefa he nankeo was amin'ilay not écran praying. izy So This when was on the third dia tsy day. Yes, mivavaka sir. izy So he was praying. So dia I, tsy when I saw, I dia rehefa tried that paper, mivavaka he izy a was praying. I was dia focused. rehefa He mivavaka was izy dia za aloha praying. I mifantoka was seeing hatrany him and throughout the whole prayers he was making. dia So rehefa the same voice hitako came again. I mivavaka think ataony that dia was a naheno feo hatrany distraction. aho hoe He now said, why are you ohatran'ny saying hoe amen? Are you going through what misy you are feo hoe going fa manino through? ianao miteny What if what amen are going to manino start ianao happening to you? I miandry quickly zavatra hitranga responded to aminao that e voice. dia Pastor is calling my toeriko ilay izy name hoe and pasteur pastor is calling my case. hiantso ny That's why I'm anarako a saying amen. dia Just izay 2 mahatonga anahy minutes miteny hoe before the amen end of the program, I 2 minitra felt alohan'ny this hifaranan'ny white programa shadow na overtook me. naheno Suddenly, ohatran'ny I started having these movements, ah, pastors are in my stomach. A stomach that naheno never zavatra nikasika shake ny before, as vavoniko a strong as a stone. tena Wow, I mafy was be like, ilay izy a Jesus. dia And hoe I, when I Jesosy raised my top up, it was flat. Pastor said, dia rehefa yes. jereko amin'izay Wow. efa nanomboka fisaka ny kiboko Hallelujah. Pastor said, Niteny Go pasteur hoe, ahead and testify. Mandehana dia mijoroa No, Pastor vavolombelona. said, start thanking God for your testimony. I started thanking God. Dia He hoe said, go miso- ahead and misaora an'Andriamanitra testify. ny So I was amin'ny like, okay, fijoroana can I wait till vavolombelona. the next day to do this because it's late? I said, no. I'm going to give Dia this hoy izy hoe, testimony because this thing ah, ny might come fijoroana back again. vavolombeloko tsy So I andrasako rahampitso just fa tonga dia quickly ataoko rushed ilay to the izy. passage. I snapped myself and I sent the picture. Dia nalefako Pastor avy since then, hatrany it ny has been sary a. amazing. I can Dia do hoy izy hoe tena anything. mahagaga I izany. can do anything. I was the one walking from there to here. Tena I'm taloha pretty tsy very afaka well. nanao I n'inon'inona can mihitsy fa zao eat. jereo I, tena Pastor, I afaka have my mandeha life afaka back. I'm so misakafo aho, happy. tena hoe miverina amin'ny Evidently, you fiainako have a. your Yes, life sir. back. I'm so Tena happy. miverina amin'ny Only God fiainana. could have done this. Tena What nataon'Andriamanitra an ilay izy. amazing story. Sir, Congratulations. Tena mahagaga izany tantara izany a. Congratulations. thank you. Wow. Jennifer, Sir. Jennifer a. just think for a moment someone going through what you went through then, Dia mieritrereta kely hoe listening to raha you misy right olona now, mandalo zavatra talk to tahaka that izany a, person. What inona ny he or she zavatra needs to mety do. hafatra mba Okay, hampitanao anywhere you aminazy? are, whether you are here Na aiza or na aiza anywhere misy watching aminao a, me, let ianao me izay tell you mijery anahy, that avelao there's hiteny nothing that aminao, God cannot tsy do. zavatra tsy And hain'Andriamanitra tsy miracles, atao they are izany, so real. fa They tena are so misy ny real. fahagagana, And tena as we are here misy. watching, don't be Ary rehefa mijery distracted. ianao, Anywhere you aza are, don't let varimbariana, anything aza distract you. avela misy zavatra Just hold manelingelina on, anao, just fa hold tena on. And last mihazona, and mihazona. let your faith be high Dia like aoka ny this. So finoanao that in case hiakatra any tahaka thought an'izao. tries to come in, your faith will quench it down. Aza I'm avela telling hisy you. zavatra Don't be hampidina ny distracted. finoanao, Just aza focus. varimbariana, And when fa pastor comes up on mifantoha. the on the stage, Rehefa just see tonga Jesus in pasteur, pastor. dia ohatran'ny hoe And mahita take an'i as much Jesosy. as healing as you want Dia because it's free of ataovy ohatran'ny hoe charge. mahita an'i Jesosy, dia atao raiso ny Oh, I fanasana like rehetra izay ilainao, that. dia ho maivana ianao. Amazing, amazing. Mahagaga They tokoa heard izany. you. Yes. Wherever you are Henon'ny zareo participating ianao a, from, na aiza na you aiza heard ianao her. a, izay Just narehana azy do teo a, exactly what she has dia said. ataovy And araka izay noteneniny remember, teo a, dia don't tadidio. allow any negative Aza voice avela misy to mihitsy hoe steal your feo a miracle from you. manelingelina The power of God nangalatra is ny right there. God loves you fahagagana and God tokony ho anao. wants you well. Tian'Andriamanitra ianao ho Just in tsara. case, Raha yesterday ohatra and the day fotsiny a, before yesterday, tahaka you ny participated maly sy fakomaly and you are izao not a, seeing changes yet, efa it is nandray not anjara ianao. over. Mbola ka Tonight hoe mbola tsy nandray is fahagagana, your night. aza kivy Your ianao fa miracle androany alina, is androany ny now. andronao, androany ny What would you like fotoananao. to say to the man of God, Pastor Inona no Chris? Wow, tianao first of tenenina all, I would amin'ny like to Pasteur thank Chris God a? for bringing Pastor to us at a Misaotra time like an'Andriamanitra this. nanangana Pastor, ny thank you Pasteur so Chris amin'ny much fotoana for tahaka answering to the an'izao call a, of God dia misaotra upon your life betsaka, the way you did. misaotra ny amin'ny Pastor, zavatra thank you for ataonao a, being a true misaotra worshiper and disciple of tena hoe Christ. Pastor, I love you. mpianatra ary tena Pastor, thank you for mpiankohoka all that you are doing amin'Andriamanitra for the marina whole ianao. world. Imagine Misaotra ny amin'ny if I zavatra hadn't ataonao an'izao received tontolo my izao. healing. Eritrereto Imagine hoe raha where tsy could I nandray have ny been? fanasitranako aho, Because I inona was ny zavatra almost trying nitranga to tamin'ny die. fiainako satria izaho Pastor, efa thank you tena so saika much. maty mihitsy. Thank you. Tena Thank you so misaotra much for everything pasteur you a, are doing misaotra ny all amin'ny over the zavatra whole rehetra world. ataonao Pastor, a, thank you. Let me maneraka just izao reserve tontolo the izao, tena words that I will misaotra say a. to God about you when we get to heaven. I will personally say, God, Dia tena hiteitey manokana mihitsy hoe what He used you Andriamanitra ô, to do and He's still doing in this our ny zavatra generation. Pastor, nataony thank you. taloha More grace ataony to you, amin'izao sir. I love you, vaninandro iainantsika sir. izao. Misaotra Pasteur Chris a, tena tiako Wow. ianao Thank you a. very much, Jennifer. Thank you, sir. God bless you. Thank you, Thank sir. you. Misaotra Thank you. Jennifer a, tahin'Andriamanitra ianao. Glory to God. Voninahitra It is getting hotter and hotter. Dia miha mafana miha mafana hatrany izy izany dia any amin'izay misy anao. But before we move to the next testifier, I want us to hear from Larry Tiako ianao handre an'i Larry, again. Larry Pinto. You know, some things he didn't quite share with us. He's Misy zavatra hadino no nizarana azy teo Larry Pinto once again. Handray an'i Larry Larry Pinto Pinto, indray please come. isika. Larry Pinto, mandroso ianao an. Larry Pinto, your testimony is very exciting and Tena inspiring. mampientanentana ny fijoroana vavolombelonao. Very, very inspiring. Tena Knowing what God did for you inona ny zavatra nataon'Andriamanitra ho anao and an? how the power of God transformed you and Dia ahoana no changed your nanovan'Andriamanitra condition anao sy is ny very zavatra inspiring. iainanao? And I thought that Ary you should nieritreritra just nihevitra share hoe more with us. tokony Tell us more hizara about mihoatra how kokoa you ianao received your miracle, hoe ahoana ny fomba nandraisanao especially an'ilay you fahagagana, know how you got to know about the healing streams ary indrindra hoe ahoana no nahalalanao an'ilay healing streams, and how you participated. dia Can you ahoana ny just tell fomba us nandraisanao again anjara. and tell us more about Avereno it? aminay Your kely testimony is very indray momba inspiring. an'izay. So I Tena thought to call you back ilainay ilay izy dia because izay no I nahatonga need anah to hear niantso more of anao that. indray Thank satria you. te haheno misimisy momba an'izay aho. Nós já ouvimos falar do pastor Cris lá no Brasil há alguns anos. E a pastora Genor esteve aqui, esteve na África do Sul e nos convidou para fazer parte do fluxo de cura. We have heard a lot Naheno about aho, efa imbetsaka Pastor izay Chris naheno and momba an'i Pastor the Chris a, healing school. sy ny And Healing School, Agenor sekolin'ny used to be in fanasitranana. Africa and he spoke to us and Dia invited us to niresaka taminay participate izy at the ary healing streams. nanasa anay hoe E nisy também nanasa hoe mba handray no ano anjara de amin'ilay Healing School. 2018 ou 17, não lembro bem, nós fizemos um evento em minha cidade, Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, Brasil, e levamos dois pastores do ministério da África do Sul para o Brasil. If I'm not mistaken, between Raha tsy diso aho dia 2016 and tamin'ny 17, entre we had 2016 some 2017 pastors who came from nanana Africa pasteur izay izay avy any to Afrika Brazil. We nankany had a Brésil program in dia Brazil. nan- dia E muitos izay no nahatonga pastores ilay de nossa programa cidade, izany do nisy nosso tany estado, da Bre- nossa tany nação, Brésil. foram impactados com aquele evento. Pasteur avy any E Afrika hoje izany muitos nitondra assistem o an'ilay pastor izy a. Cris pela internet, têm aprendido com as suas mensagens, né, Dia izay no orar nananan'ny mais zareo línguas, an'ilay né, Healing e School a profetizar a palavra. tany Tem sido Brésil. tremendo para nós o que nós temos recebido deste ministério do And pastor so, Cris. and so Dia noho many izany a, ministers in Brazil be dia be no mpanompo got tany to know about this Brésil ministry, te hahalala and momba ny we asa have been fanompoana following this dia ministry, nanaraka and an'ilay we asa got to learn fanompoana how to izay zay speak dia in tongues dia more nianatra hoe through ahoana no the miteny ministry teny tsy of fantatra our man of amin'ny God, Pastor Chris. alalan'ilay And asa fanompoany right now, that's lehilahin'Andriamanitra why we Pastor are Chris all a. following Dia izay no mahatonga anay the hoe ministry. amin'izao a manaraka an'ilay Amazing. asa fanompoana Amazing. foana izahay Congratulations. amin'izao a, amin'izay What does zavatra this testimony mitranga mean to you? ao amin'ny zavatra rehetra izay mandeha amin'ilay asa fanompoana izany dia Uma arahanay alegria, daholo. Deus é real. E todas essas pessoas que estão aqui nessa noite, se elas crerem, elas serão curadas nessa noite. Todos que estão me ouvindo ao redor do mundo, hoje é o momento do teu milagre. Creia e você recebe em nome de Jesus. For me, it's Ho ahy a a, proof that God is real. dia tena porofo ilay izay tena And if misy you are Andriamanitra here ary raha this sitrana ianao, moment, raha eto you need ianao to know amin'izao fotoana that izao dia mila if you fantatrao believe, you will fa be raha mino healed. ianao dia ho sitrana And ianao. that's all you need to do. Dia You izay need ny to zavatra mila believe, ataonao, just mila believe, mino ianao, and mino you will be fotsiny healed. ihany dia ho sitrana ianao. Wonderful. Thank you very much, Misaotra Larry betsaka Pinto. Larry Thank Pinto you. a, Thank you. misaotra. Eu me sinto muito honrado de estar aqui. Já fui presidente do Conselho de Pastores da minha cidade por 3 vezes. E sou um homem de oração. Eu estar aqui é um milagre. São respostas de orações. Então eu quero deixar para todo o povo que me ouve no mundo e os que estão aqui nessa noite. Creia somente. Seja apaixonado por Deus, apaixonado por Jesus, né? Ouça as palavras do homem de Deus, pastor Cris, Com certeza sua vida será mudada, será transformada e Deus realizar milagres poderosos na sua vida, na sua casa, no seu ministério. It's a very big honor to me. Dia tena And I've voninahitra been be ho the anah president ilay of izy the a, Commission of the satria Pastors izaho koa in Brazil. And filohana komisiona for pasteur tany me, Brésil, everyone who is dia ho listening anah to ny me olona right rehetra now, izay mihaino I amin'izao would fotoana say, izao a, listen to the words dia hoy that izaho hoe Pastor Chris henoy ny is saying, teny izay to the words ambaran'ny that he's pasteur Chris a, ministering to us. izay And ataony they will transform your life, they will change your life, tononiny and amintsika you will dia receive hanova ny all that fiainantsika izany God a, has for you. dia handray ny zavatra rehetra izay omanin'Andriamanitra ho anao ianao. Amazing. Mahagaga. Thank you very much, Larry Pinto. God Misaotra bless betsaka you. Larry Pinto a, Thank you. tahin'Andriamanitra ianao. Merci. Thank you. God bless you. Maravilha. Ministério abençoado. Glory, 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 glory. Are you ready for the next testimony? Vonona ve ianao amin'ny fijoroana vavolombelona This is manaraka? one testimony you need to hear. Fijoroana izay mila renao I want you ity to a. sit back, Tiako ianao watch this a video clip, hijery and I'll an'ity be right video back ity for the indray a, rest of the story. dia miverina eto Watch indray this. rehefa tapitra ilay video a, dia mamangana mameno an'ilay 52-year-old Vera tantara. Buati from Northampton, 52 United taona Kingdom, was avy any puzzled and Angleterre worried when she started feeling unwell dia at work nanomboka frequently in 2021. nanomboka tsy nahazo aina Eventually izy nisy succumbing to fotoana the need to get checked dia professionally, she nila paid a visit to nizaha her ny doctor, fahasalamana who izy a, referred nijery her to dokotera another hospital for dia further nandefa anazy investigation. tamina After hopitaly hafa conducting a series of tests, dia which rehefa nanao included a test CT maro izy a scan and mammogram, a dismayed Vera was diagnosed with cancer in her hita right hoe breast, misy which cancer had izy a ao amin'ny metastasized nonony to her havanany a lungs and backbone. Suddenly, Vera's world turned gray. dia avy eo Pain a became a constant companion and eventually led her to quitting her job. Unable to walk, nanomboka lasa sleep, tsy afaka niasa eat, intsony izy a bathe, dia or do sahirana izy anything na matory unaided, sy misakafo sy Vera mihinana lived ary in a vicious circle of pain. Daily medications, dia facial misy fanafody tsy maintsy discoloration, hohanina and foana rapidly isan'andro a deteriorating miova health. manomboka miova ny In endriny a state of tarehiny a dwindling hope and desolation, Vera grasped the lifeline offered by news of efa the Healing tena Streams hoe live kivy healing izy a ary services with ketraka izy Pastor a Chris fa avy eo and izy naheno promptly momba ny registered. Healing Streams a ny Pastor Vera's moment Chris a came as the man of dia God, Pastor Chris, rehefa ministered with love and nanomboka compassion vavaka in the power tamin'ny of the fo name of tena hoe Jesus. feno fitiavana ny Shouts of joy lehilahin'Andriamanitra filled the auditorium as healings and miracles took place. dia rehefa The man nanomboka of God got to tonga ny Vera. He fanasitranana ministered to her, and dia she was nivavaka ho set anazy free. ny lehilahin'Andriamanitra dia Instantly, Vera afaka felt izy light dia and avy eo knew a immediately she was tonga healed. dia nanomboka Ecstatic nandray with fiainana joy, izy ary she ran, sitrana walked, dia and nanomboka praised God for his nihazakazaka healing izy ary power. nidera an'Andriamanitra Glory tao to God. anatin'izany voninahitra ho an'Andriamanitra. Ladies and gentlemen, Tompoko lahy sy tompoko vavy. Vera Blanca is right in the Vera Boateng is in the Vera house. Boateng a Can we make welcome ato a dia Vera? afaka mandray an'i Vera ve isika? Vera, congratulations. Arahabaina Vera What an a. amazing story. Tena mahagaga ny Looking different tantaranao from a. the Vera we just watched. Tena hoe tsy ohatran'ilay hita tamin'ny sary mihitsy ny endrikao a. Tell us your story, Vera. Dia What tantarao anay happened ary ny to you? tantaranao. Inona ny zavatra so much. nitranga taminao? Pastor, my story Pasteur, starts from ny last tantarako year. dia nanomboka tamin'ny herintaona. I was feeling pain on and off at work. I Nanomboka couldn't narary do tany what I had to do, am-piasana, tsy and afaka nanao zavatra that tokony time it nataoko was aho. lockdown. Dia I'm nanomboka working tsy at the maintsy hospital, so I don't want to natokana go amin'izay there aho. because Dia izaho tsy sometimes nefa when tsy you teo go any amin'ny there, they hopitaly lock you satria there, indraindray rehefa any ianao talking dia about it's hidian'ny zareo COVID. aho. So Dia I don't lazain'ny want zareo to hoe go voan'ny there. And Covid dia sometimes atao when you go there, before confinement. you realize they put you, they give you injection for the COVID injection, and I Dia don't tsy want to maintsy go there. omen'ny zareo fanafodina Covid sy ny So sisa ao it ianao dia tsy was tiako really nefa izay. painful. I can't do Dia anything. tena I narary can't go to anefa, tsy bed afaka nanao zavatra, tsy myself. afaka nandeha It was really, natory really aho. painful. Tsy afaka nandeha So I natory hoe spoke mandeha irery to aho dia one of the tena lady that we work sahirana aho. Dia together and we are in the nisy same church. vehivavy And izay she said, Vera, niara-niasa call the tamiko ambulance. tao I'm am-piangonana. coming. I'll be there. They won't force Dia you hoy izy to hoe ho avy give you amin'izay aho. injection. I'm coming. So I called the ambulance and Dia nisy they fotoana came in niantso and they ambulance. were. Checking my vital signs and all that. They can't see anything, but all what they found out is Dia mba hijerena hoe inona no tena zavatra mahazo anahy. high. Everything that is, even though there is no temperature. So they were asking me, do I have COVID? And I said, Dia no, na I don't have tsy COVID. dia nisy température ary dia nanontanian'ny zareo ihany hoe Do I voan'ny have Covid any? angaha I ianao? said, no, I feel Dia hoy izy hoe pain tsia. throughout on my body. I Dia took marary daholo ibuprofen, ny but vatako a. it's like on and off. And because of that, I'm at home, I can't go Dia to work. miverimberina ilay So izy dia tsy tena afaka tsy they afaka mandeha managed to miasa aho. contact my GP and they book appointment for me to go the next day. I went the next day Dia when rehefa nasaina the niverina doctor indray ny ampitson'iny dia started hoy indray ilay checking me dokotera rehefa and nijery anahy found a lump on dia my niteny izy my hoe right breast. misy zavatra ao And he amin'ny was looking at my havanana. face Dia nijery and ny tavako he izy told dia hoy me izy hoe to go inside another room and dia hoe mankanita one amin'ny efitrano nurse came anankiray to hafa. me. He said, "Oh, Dia Vera, misy we infirmière iray find nanantona anahy dia something hoe hoy izy hoe at your breast and misy this is zavatra what's going hitanay ao on. amin'ny That's why you feel havanana. that pain." And I Izay said, mahatonga anao "Really?" mahare And they an'izany asked marary me, "Did izany. I do a mammogram before?" And I said, "No, nobody said. We send you Dia a letter." And I said, "I dia did not nisy receive taratasy anything. nalefanay Otherwise, I'll be there." taminao I said, a, dia "Okay. hoe tsy We nandray are n'inona. referring you to the Dia main hospital." and They ny did. tena izy izany And dia hoe the moment misy I went hopitaly in, hafa the doctor looked andefasanay at my anao a. face Dia nijery and anahy ilay he dokotera. said, Dia hoy izy There's, hoe this is the report that they sent it to. So tia I'm going ny to examine you rapport izay to find voaray a. out whether it's true or not. So Dia he called alefa another ianao a nurse. makany Both of a us dia we were jerena in hoe there inona no tena and he was manjo checking anao me. a. The moment he said, take your bra, I take my bra. And he said, oh, it's really big. Dia nisy fotoana And amin'izay it a was, they were looking at their faces. nisy Then the nurse told me that, my dear, you nisy know what infirmière is zany cancer? nirahana And nanala the ny cancer soutien-ko has dia no rehefa cure. Let nijerena me ilay tell izy you dia the tena facts. ngeza zany any zany. And I was in there. Dia rehefa natao And ny she told me diagnostic that dia you hoe want to misy take a an'ilay biopsy. cancer dia And Pastor, that biopsy is really, really hurts. It really hurts. They did everything. dia Then they tena told marary me to ilay come. izy. When I'm Dia coming, nitenen'zareo hoe I should bring a family of mine with me. hoe mila tonga miaraka amin'ny I told my fianakaviako pastor, a dia niteneniko and ny I told pasteur-ko hoe my friend as well. And pastor said, dia niteneniko Vera, ny don't pasteur worry. hoe Let aza them say what manahy they know. But avelao we zay know reo what hijery a more than what they know. ny zavatra manjo Pastor anao a. is Pastor is coming for Dia Healing Stream pasteur Live Healing Services. So make sure misy I an'ilay should Healing register. Streams a And I did dia register. manana That antoka time, ianao fa because of hanoratra pain anarana and dia on and nanoratra off from anarana work, dia misy my fotoana finance ilay goes down. satria zany ilay tsy But afaka God miasa miraculously, satria then ilay my marary church marary members helped miverimberina me foana dia to come nanomboka tsy nanam-bola to Nigeria to take my healing. dia When I came nanapa-kevitra hoe in, handeha ho any they Nigeria teach mba me a haka ny fanasitranako. lot how to receive, Dia how nisy to let fampianarana it teo go. hoe ahoana ny Even they fomba teach me handraisana how if I feel fanasitranana. counter attack. It was so amazing. Dia rehefa And that nianatra my an'ilay izy D-Day, izay a, dia I will rehefa never tonga amin'izay ilay forget. andro a, ilay It andro was 19th March ahatongavan'ilay last vavaka dia month. I tsy was here. adinoko mihitsy izay. I was right there. Tetsy za a, tetsy ananona And tetsy it a. came to my turn, and Pastor prayed for Dia me. nivavaka ho anahy When it pasteur was a. my turn, Pastor Dia looked rehefa at tonga ny antoroko my a, sleeve and dia look at my nijery face, anahy izy a, and dia I start nijery ny shaking from tarehiko a. my left hand like that. Dia nanomboka The moment nihetsiketsika ny Pastor tanako hold ankavia. me, That is take it. you. That Yes, is you. yes, it was me. Iny ianao iny, iny ianao iny. For me to Ho anahy stand up from the floor mba ahafahana was hoe hard. It was like mijoro I teo aho tena drank efa a lot sarotra that ho I anahy. couldn't stand. Then Dia one of efa the nisotra pastors rano said, be aho mba Mira, stand ahafahako up, manao stand teo. up. Dia hoe I mitsangana, stand mitsangana, up and mitsangana. it was my first time. I Dia took a nitsangana second aho to dia run 100 meters and I was screaming, dia rehefa shouting. nitsangana aho dia voalohany aho tamin'izany vao hoe nahavita hoe mahavita mihazakazaka dia nikikiky amin'izay avy eo tena Pastor, this is me. nikiky aho tena faly aho. Because I couldn't walk properly. Satria I tsy was afaka nandeha tsara tena burning. tao aloha. It's like for me to go to bed, Ho anahy zany raha somebody hoe have to handeha ho help any me. Mpandriana ary dia I mila went olona to I manampy went anahy. back to Northampton, UK. Dia te I hiverina went kely for aho my doctors. tamin'ilay And tany amin'ny dokotera a. I remember when I told them that Dia I'm tadidiko hoe rehefa niteny traveling, they tamin'izareo aho told hoe me that they won't handeha let me hanao travel voyage aho because dia my case is tsy ho severe. And at the avelan'izareo same time, aho there's blood disease hi-voyage as mihitsy well. satria efa And I told sarotra ilay them kahako. whatever they will Dia say, hoy I'm aho hoe going because n'inon'inona tenenin'zareo ao aho if they tsy can maintsy tell me there's a mandeha cancer and I'm still satria here, I'm going. zareo The blood niteny hoe disease misy will wait. cancer I'm not dia waiting. Dia niteny zareo hoe mijanona aloha fa mila manao an'izao, dia hoy za hoe aa tsy hanao test ana rà intsony aho an, fa za mila mandeha. Niteny ilay dokotera hoe raha mandeha ianao an dia dia mijanona izany ireo zavatra ireo, dia hoy za hoe aa handeha aho. Dia tena nandeha aho. Dia rehefa vita izay an, dia efa tapaka izany ny hevitra dia lasa aho an. Dia rehefa lasa amin'izay aho an, dia rehefa miverina amin'izay dia hoe efa hiverina, dia rehefa miverina dia tsy nanome fanafody intsony zareo an, tsy nomena n'inona intsony zareo, fa adinon'ny zareo hoe misy an'ilay taratasy iny an. Afaka nampiasako atao référence dia rehefa tafaverina dia niteneniny zareo hoe manao test ana rà aloha zay vao mamerina manome fanafody indray. Tena mahagaga Andriamanitra Pasteur a. Tonga ny résultat dia nijereny le résultat dia nijery ny tarehiko izy dia dia nijery aloha hoe sao dia misy olona eto akaikiko eto hoe nijery koa dia nijereny ilay dokotera tsara dia hafahafa ny fijeriny anahy. The cancer is from like it's like 275. Okay, let's do blood test again. I said, are you sure? He said, yes. I went there. They called me again. We can't see anything. Dia natao indray ilay test dia tsy nisy n'inona intsony. And I said, what were you expecting? He said, when you start the medication, rehefa nanomboka ny fanafody izy, your liver was a little bit high. That's why your belly become my belly become big. Dia My face was nengeza ny black. kiboko a, My nails dia become black. Dia The back of my mainty nails ny was hohako peeling. a, My body was black and I was dia feeling maintimainty be ny itching. vatako a It was so tamin'izany a, dia terrible, Pastor. mangididy a tamin'ny mbola narary a. Now look at me, I'm Fa laughing. jereo aho izao a, tena efa hoe velona a. The pain was so severe. It looks Dia like tena like henjana ny contraction. fanaintainana ny And andohanà my a. back here, like Fa ny somebody has lamosiko tato plugged a, iron tahaka ny ohatran'ny hoe nisy to stick bloc it to izany my tao a, body. That's what I nipetaka ny was feeling. vatako. Izany ny I zavatra remember when I tsapako, was in tadidiko a, healing classes, rehefa tany amin'ilay mbola when the nianatra pastors izay were a, teaching, rehefa nampianatra the pasteur a, anointing was so strong that I was tena mahery feeling be my, ny in my hosotra body like a cockroach dia moving in my ny body. vatako ohatran'ny hoe misy zavatra It's not the cockroach, but the mangoritsina izany, anointing that was moving, dia the way misy it was hosotra izay tinkling was miasa so strong. dia tena I even mahery called be one of ilay my izy a. cell leaders. I feel like a cockroach moving in my body. He said, Vera, don't worry. There is no cockroach there. Concentrate. No, it's the anointing that was moving in my body. Now, Dia Pastor, misy the hosotra tena cancer has mikasika ny moved from my vatako a, body, and dia my blood is dia ny free. I'm rako a free. efa afaka sitrana tanteraka It is amin'izao good to fotoana be izao. free. Yes, Tena Pastor. tsara izany hoe afaka izany Yes, a. Pastor. Tena Yes, Pastor. marina So izany how does this Pasteur. impact your faith? Pastor, Dia ahoana it ny has moved fiantraikan'izany me tamin'ny from finoanao? another level to Tena another nitondra level. anà tamina Pastor, vaovao believe me, izany when I went Pasteur back, a. I Teneniko increased anao my rehefa partnership. I'm a miverina partner, indray dia but I tena did move it very hiakatra high. indray aho, And I, dia tena when I miakatra moved ny it, I was finoako a. thinking, Vera, are you sure? My spirit said, yes, I'm sure. And I'm doing it. Praise God. Congratulations. Thank you so much, Pastor. Congratulations. What a miracle. I just imagine your Arahabaina. daughter. Eritrereto hoe ny Your zanako daughter, how vavy your a. daughter felt after you received your miracle. Yeah, Ahoana because I ny remember nanao ahoana izy sometimes you come tamin'ny and open the aorianan'ianao door a little sitrana? bit and look at my face, like if I'm breathing, because the Dia doctor rehefa said somebody had to rehefa be miaina with dia me hozy izy ny because he dokotera had to hoe help me to put in bed, even if I'm mila going to misy manampy toilet, foana mankany if am-pandriana I'm going to, from na like mankany there amin'ny was a WC time I a, stuck in bed, I dia can't do anything. tsy afaka manao And my zavatra daughter, both dia ny of zanako us, we are vavy a, in the same church. We start blasting in miray tongues fiangonana izay because a, I can't move, I can't do anything dia tsy before I za tsy afaka realized manao I wet n'inona myself mihitsy. in bed. So it was that bad. And Dia now I'm tena here ohatran'izany. laughing. Izao a me sisa I'm sure a. your daughter too is laughing. Yeah, it Dia was, me it koa was, it izany ny was zanako the vavy. day I received my healing here. Tamin'ny He fotoana was at nandraisako ny church fanasitranako and he teto was aho tena screaming and the pastor faly was izy a, like, tena Sandra, what's wrong with nikiky you? izy a. He said, my mom, my mom, my Dia mom, my hoe mom. fa misy iny fa Because misy iny anything. ve All what he neny was saying neny. is my mom, my mom. Io neniko io. So that's what God is. Yes. What would you Tena like to say ohatr'izany to Andriamanitra. someone Inona ny zavatra mety tianao afflicted with tenenina cancer right ho an'ny now, olona izay mety watching voan'ny you? cancer koa amin'izao fotoana izao mijery anao? Someone out there watching me. Ho an'ny olona izay mijery anahy, Don't think there is not hope. There is aza a hope. mieritreritra hoe tsisy fanantenana izany fa There misy is ny a hope. fanantenana, misy ny Stand on your fanantenana. feet. Don't give in. Don't Mijoroa, give out. aza milatsaka, Register. aza As makivy, long as you hear manorata there is a anarana ianao healing a. stream, Raha live toa ka healing mbola services. mahare ianao It's an'ity not a Lynch joke. Avesty It's dia a rare. tsy I'm a vazivazy ity fa tena testimony. izy a, And I'm manorata telling anarana you ianao, tena what manana I've been fijoroana through. vavolombelona, And now, teneniko anao ny as zavatra I'm talking nanjo to anahy, you, what I dia rehefa feel miteny now. anao There's izao a aho hope. amin'ny zavatra Register and concentrate with it. hita Everything niainako that a, they are dia manorata doing, ianao make anarana sure you participate. Because I dia participate, I miezaha pray, and I zahako sow a my seed as nandray well. anjara Make sure mivavaka you dia do that. nahita ny There is no fanasana aho dia way ho tonga you aminao koa cannot anie izany receive. tsisy fomba atokony hanakana I anao tsy am handray a an'izany. testimony. That is what Vera said. Izay no Today is your nambaran'i turn. Vera You androany kosa become dia a anjaranao indray testimony today. handray And all you need fijoroana vavolombelona is koa ianao just to dia ny focus your zavatra attention. ilainao dia mila mifantoka ianao Congratulations. And arahabaina what would you like to say to the Vera. man of God, Inona Pastor no tianao Chris? tenenina amin'i Pasteur Oh Chris? my God. Pastor, I love you so much. Pastor Chris tena There is tiako not loatra ianao amount a. of words for me to Tsy say misy thank you. teny ahafahako Do I milaza say hoe it in Ghana language for you to understand what I'm saying? Ah, ho Or teneniko do amin'ny I teny say it in Ghanana English? ve sa hoe teneniko amin'ny teny Pastor. anglisy izy Or do I pasitera? speak in tongue? Sa I hoe will say teny amin'ny teny tsy Koraba to say fantatra thank aza. you. Thank you Koraba angamba no so teneniko hoe much. misaotra anao What do I indrindra. start? Tsy haiko hoe aiza no tokony One hanombohako. person, breast Olona cancer, anankiray a, lung cancer, bone cancer. I manana remember when they told me that they're going to give me homamiadan'ny nono, ny injection for my poumon, bone, tena hoe and the injection notsindronina will give foana me ho a an'ny little bit cancer in my taolako bone a, before it dia healed, and I misy refused. It's miodana like I was miadana tao anatin'ny stubborn to them, taolako dia tena not like I was nandà. stubborn, Tsy because you hoe teach me the mafy word loha for satria me to stand on my faith, nampianarinao hoe to ahoana no fight with tokony it, hijoroako and I amin'ny did. finoako Thank aho you dia so miady ao much. I anatin'izay. Dia really izay no appreciate. nataoko dia I misaotra am grateful, indrindra. Pastor. And Tena I'm proud to misaotra be a pasitera Christ ary Embassy tena member. Oh, yes, I mirehareha am. satria Thank you za so much. membre ato Thank you very much, amin'ny Vera. Christ God Embassy. bless Misaotra you. betsaka Vera, God bless you. Thank you. tahin'Andriamanitra Thank you, sir. ianao. Glory, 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 glory. Voninahitra, voninahitra, voninahitra. You know, the Hitanao, power of God is ny working herin'Andriamanitra right where dia you are, miasa even any as you amin'izay listen to these misy anao a, testimonies, na dia eo because am-pihainoana faith an'izao is ary coming to satria you right ny there. finoana dia Nothing can tonga stop aminao you. any. Tsy misy No man can stop you. hajanonao, tsy This is your misy olona moment. afaka This hajanonanao is your fa hour. fotoananao izao I a, have ary a oranao testifier. I izao have a, a live testifier dia who has just called in all the way from misy El Salvador. And olona we are going to be taking her testimony. misy But I olona want to indray say this to hizara you, viewers. aminareo ny The video you're about to fijoroam-bavolombelona watch ny video izay is quite hojerenareo graphic izao a dia and it is tena at viewers' discretion. But it is hoe important mila we ho show an'ny this video mpijery ihany fa just to let you see nefa tena what God's power manan-danja can ny do. hijerenao an'izany satria And so, mahita ianao inona avy ny zavatra we take a afaka trip ataon'ny now to El herin'Andriamanitra Salvador dia ho any El to meet with Salvador tsika Blanca. izao a But first, hihaona amin'ny sit Blanca back, fa voalohany aloha watch this mipetraha video clip, jereo ity video and I'll be ity right back dia to tell the hiverina rest eto of the indray a story hilaza with aminareo ny Blanca. tohin'ny tantara Watch miaraka this. amin'ny Blanca. This is the riveting tale of Blanca from the Tia nation of El ny Salvador, who was Blanca avy any amin'ny diagnosed nation with any breast Salvador. cancer. This Tratran'ny life-threatening kanserana nono izy condition ary tena plunged her into a long nahatonga stretch ny of ainy tena darkness and hoe uncertainties, tady ho as faty she izy had a long anatin'izany a battle with dia several symptoms, nanana including ady be izy breast ao lump, anatin'ny skin symptôma be dia changes, be a ny excessive nipple fiovan'ny discharge, hoditra swelling, misy breast zavatra pain, mivoaka open sores, misy fatigue, fivontosana balding, and a be dia host be of ny zavatra others. mitranga. hatrany. The recommended treatment plan, Ny zavatra which notenenin'ny spanned dokotera several dia weeks and izao months, hoe included chemotherapy and radiation. chimiothérapie sy These, however, radiation left her in dia a nefa far izany worse state. tena vao The mainka battery of nampatonga daily anazy tena medications, hoe hospital ny visits, ratsy ny and momba anazy aggressive ary treatments vao mainka so koa took their betsaka toll ny on her fanafody that her izay work tokony and family hohaniny were ary greatly zavatra affected. noteneniny As time ny wore on, the fianakaviany cancer dia cells niantraika tao metastasized anatin'izay aggressively, dia and efa she tonga was tany faced amin'ny with two options métastase izany ary to either nanana surgically safidy remove both anankiroa izy breasts or na die. anasorana But ny both options were nonony anankiroa completely na unacceptable maty to her. nefa tsy afaka Thus, nanaiky an'izany amidst izy hopelessness dia and tao despair, anatin'izay hoe Blanca efa tena against niasa all saina hope izay dia believed na in dia hope, tsisy fanantenana turning her intsony azy face to dia God for a niova miraculous nitodika recovery. She tamin'Andriamanitra izy ary experienced a most sitrana izy notable ary break tena tao when the news anatin'izay of the March 2022 tamin'ny edition of the Healing Healing Streams Streams live amin'ny healing mars services with 2022 Pastor Chris tamin'ilay came. niaraka tamin'ny Pasteur Chris. At the set time, the man of God, Pastor Tamin'ny Chris, Pastor ministered to Chris the global niteny audience, ary nanao declaring asa healing and fanompoana ho an'ny restoration for all. audience In the mondiale name dia niteny izy amin'ny anaran'ny of the Lord Jesus Christ, Tompo Jesosy Kristy. I command the pains to cease. Didiako hitsahatra ny I command the fanaintainana. infirmities to leave. Didiako hiala I command ny the tumors to rehetra. die, Didiako ho faty the ny cancers tumeur. to die Ny and pass cancer ho out faty of your body. miala ao anatin'ny vatanao. Receive healing now. Raiso ny fanasitranana izao. Receive healing. Raiso ny fanasitranana. Receive that miracle right now. Raiso izany fahagagana izany amin'izao fotoana The izao. power of the Holy Ghost. Ny herin'ny Fanahy Masina. Blanca was miraculously healed while Sitrana i participating in the Blanca. healing service right in her Tonga home. soa Sudden ato relief and an-trano calmness izy, came sitrana into izy, her immediately, ary and the tena cancer and sitrana all izy its ary accompanying niala symptoms ny zavatra dissipated. rehetra momba Today, ny cancer. Blanca is completely free Tao of anatin'ny every folo sickness andro and dia efa pain that tena plagued her. niala She now ny has a new aretina outlook rehetra on life. ary izao Glory dia to tena God. hafa mihitsy ny zavatra iainany amin'izao voninahitr'Andriamanitra. Wow. Wow. Blanca, you are a Blanca, miracle. You fahagagana are ianao. a testimony. Fahagagana ianao. Congratulations to you. Arahabaina. Can you hear me, Blanca? Afaka mahaino anay ve ianao? Can you hear me? Blanca? Yes. All right, Eny. beautiful. You are a miracle. You are a Fahagagana testimony. ianao ary fijoroana vavolombelona ianao. Now, can you share with us Afaka mizara how aminay ve the ianao transformation took place ahoana no nitrangan'ny from someone dying fiovana of cancer avy amin'ny to be hoe who you are olona today, efa ho fatin'ny perfectly cancer whole nefany and a normal? eto ianao amin'izao I know fotoana izao Pastor a Evelyn is tena there, normal translating for you. Dia So go ahead ity and olona tell ity zany no us your handika story. teny ho anao a izy Zara. Okay. Eny ary. Dice que diga su nombre. My name is Blanca Bases. Where are you from? El Salvador. Okay, sigue. Mi testimonio es sobre el pecho que los médicos detectaron cáncer. My testimony is of breast cancer because I am healed of breast cancer because the doctors told me that I have Zaratra ny cancer. homamiadan'ny nono a, izay no lazain'ny dokotera. Pasé un tiempo por los médicos que me despreciaron del mundo. There was a time when the doctors actually were telling me that Hospitales? the hospitals were telling I have many. I had to go to the doctor in the hospitals. Ellos venían y no me querían atender. Okay, so when I went to the hospital and to see the doctors, they did not want to attend my case. Luego ellos tiraban mi cuadro. So what happened next was that whenever I took my medical documents, they just threw them to me, back to me. Me lo tiraban porque decían que yo tenía que aceptar lo que ellos decían, que era cáncer. So they returned out documents to me because they were telling me that I had to accept everything that they told me, that it was cancer and they could not do anything anymore. Y yo le decía de que no, porque tenía que vivir por mis dos hijos. And I told them no, because I need to live for my two sons, my two, my daughter and my son. Luego de eso, Sufrí porque no podía comer nada. So after that, I was suffering a lot emotionally and also because I could not eat anything that I wanted to. No podía usar brasier, no podía bañarme. I could not eat anything that I wanted to. I could not use my underwear, my brasiers, and I could not bathe myself. Mucha secreción salía para abrazar a mi hija. So there was a lot of pus coming out and liquid coming out of the breast, and I could not hug my Tsiranoka child. nivoaka avy ao El amin'ny médico nonony. había dicho que no saliera de mi casa. So the doctor told Zao me teny amin'ny that I dokotera could not go out from my hoe house. tsy afaka mivoaka ny trano a. Luego de eso, yo comencé a ver los lives del hombre de Dios. So after that, I began to see all the live services with Pastor Chris. Taorian'izay a dia nanomboka nijery a ny service niaraka tamin'ny Pastor Y me Chris. impactaba. So I saw what Pastor Chris, what God did through the life of Pastor Chris, and it impacted Dia my hitako ny life. zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Hubo Pastor una médica que me tiró el cuadro y me dijo, salga de aquí. So there was this doctor, Dia nisy a woman doctor, that told me, vehivavy iny izay niteny okay, tamiko get hoe your papers, here are your papers, your test and everything, ireto ny get out of my taratasinao office. a. Porque yo le dije que era cristiana. Because I told her I am a Christian and I believe in Dia God. niteny aho hoe kristianina dia mino Ella an'Andriamanitra. no me atendió. Y yo di, gloria a Dios. So she did not wanted to attend me, and I gave Dia glory tsy to nety God nanampy anahy izy a, dia niteny aho hoe Porque mitovy había creído la palabra que, because que el hombre de Dios había puesto. because there was one word that I had believed Satria nisy teny from the word anankiray of God ninoako a tamin'ny through tenin'Andriamanitra, the words of Pastor Chris. tamin'ny alalan'ny tenin'ny Pastor Chris. Y eso me llenaba mi corazón. And that filled my heart. Dia izay no nameno ny foko. Después de eso, la etapa más dura fue cuando otra persona me decía que le van a cortar los dos pechos. So the most difficult part was when a different doctor Dia ny zavatra told tena me that nahafinaritra tao a different anatin'izay dia rehefa person niteny izy told me hoe that no, there is hoe no tsia cure for tsy that, misy so we're going to fanafody extract itony, tsy misy breast fanafany intsony and ity the a, other one hoe because tokony they will be asorina ny nononao contaminated, anankiroa both of them. satria mety hifindra ilay homamiadana. Y me dijo, los dos le vamos a cortar. And he told me Dia the niteny ahy izy both hoe breasts we're going to extract mila them. esorina ny nononao anankiroa. Pero yo le dije, no. But I told him no, Fa you know what? niteny aho hoe No, it will tsia, not be like that. tsy ohatr'izany Yo he zavatra creído en izany. Jesús. I have believed in Jesus Mino an'i Christ Jesosy Él aho vive hoy en mí. and he lives in my ary life. mino miaina Y ato anatin'ny yo fiainako izy. no voy a volver a regresar a este lugar. And I will not return anymore to this Ary tsy place. hiverina amin'ity toerana ity intsony aho. Jesús me sanó ya. So Jesus has healed me already. Jesosy a Y nanatitra cuando anahy. Pastor Chris administraba So when Pastor Chris was ministering in the Healing Ary Streams rehefa Life tena Healing niasa Pastor Services, Chris a, el nombre de Dios decía, reciban su milagro, reciban su milagro. the man of God said, dia niteny ilay lehilahin'Andriamanitra hoe raiso Yo ny me acerqué a mi fahagaganao, tele raiso ny So fahagaganao. I got near my television where Dia I was nankeo akaikin'ny teleako aho, receiving the Healing Streams Life Healing Services with Pastor Chris. teo amin'ilay nisan'ilay y Healing yo Streams dije, niaraka tamin'ny recibo mi Pastor Chris a. milagro. And I said, I received my Dia miracle niteny hoe right raisiko now. ny fahagaganako. Aquí estoy. So I'm here right now. Dia eto aho izao amin'izao fotoana izao, velona. Alabo a Jehová. So I praise God. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Izay izany no andraisanao ny fahagaganao. Ahora sí recibió su milagro, ¿viste? Amén. Yes, I did receive my Eny, izay miracle. mihitsy Okay, ny tell raisiko ny us fahagaganako. what happened afterwards. Inona ny zavatra nitranga The taorianan'izay? changes that took place afterwards, how they happened. Tell us. Inona ny zavatra nitranga taorianan'izay? Dice que cómo ha sido su vida después de todo esto. Ah, Después de recibir mi milagro. llevo una vida con alegría, gozo, Ny fiainako amin'izao dia fiainana puedo correr, falifaly, puedo comer. Yeah, I am living a life with joy, with peace in velona, my heart. faly, I can go, I can eat, I manam-piadanana, can walk. afaka mandeha, Y puedo salir de mi casa y hacer todo normal. And I can get out of my house and do everything that I afaka normally mivoaka do. ny trano aho dia afaka manao zavatra normal. Voninahitra ho We saw the sore an'Andriamanitra. dried up and your breast is normal. Dia efa normal tsara izany nononao amin'izao fotoana izao. Wow, tsara be izany, mahagaga. Niverina tany amin'ny hopitaly ve ianao? Amén. Did you go back to the doctor? Que si fue, volvió al doctor después de recibir su milagro. Nunca más. Tsy niverina tany intsony aho. Tsy niverina tany amin'ny dokotera intsony aho. Satria efa nandray ny fahagagana dia sitrana. Congratulations. Arahabaina. What would you like to say to someone watching you online? Someone participating Inona no tianao online holazaina amina that needs olona a izay miracle right now? manatrika en ligne eto izay mijery anao izay tena hoe miandry fahagagana amin'izao fotoana izao? En el, así online, ahorita, que están viendo ese programa ahora mismo. Que sus milagros ya están hechos. That your miracle has already been done. Efa vita sahady ny Que si yo fahagaganao. creí la palabra, ellas también crean la palabra. That if I believe the word of God, then you Rehefa mino ny tenin'Andriamanitra ianao a, you have to believe the word of dia God. mila mino ny tenin'Andriamanitra Vamos ianao. para todo el mundo y naciones. This word goes, this miracle can be testified throughout the world and nations. Izany a, fahagagana izany a dia ho an'ny olona rehetra. To give glory to God. Hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Thank you very much. Misaotra Su indrindra. vida y pueden ser diferentes hoy. Jesus can activate your life. Jesosy a dia afaka manetsika ny fiainanao a, ary lasa olon-kafa mihitsy ianao androany a, amin'ny alalan'ny finoana sy ny Fanahy Masina. Todo el mundo, todas las naciones activen su fe. Todo es dado para el que cree. All of you, the nations that are listening, Ny firenena rehetra izay mihaino a, ny olona rehetra izay mihaino a, ahetseo ny finoanao a, dia ny zavatra rehetra izay nomenao a, dia apetrao ny finoanao. Amor, paz, alegría. love and peace. Fitiavana, fifaliana, fiadanana ao anatin'ny fonao. And testify about Jesus Christ. Dia aoka ianao a hijoro vavolombelona momba an'i Jesosy Kristy. Misaotra Blanca, tena mitory teny aminay mihitsy ianao. Thank you very much. God bless you. Tahin'Andriamanitra ianao. Misaotra tompoko. Thank you. You enjoy the rest of the program. God bless you. Misaotra dia hanaraka ny tohin'ny programa moa ianao a, tahin'Andriamanitra. Misaotra, misaotra ny Pasteur Chris. Praise God, praise God, praise God. Derain'Andriamanitra, derain'Andriamanitra. Anankiray indray a, ity anankiray ity tena mila henonao mihitsy ity anankiray farany ity. Tiako ianao hipetraka mijery an'ity vidéo ity a, dia hiverina eo indray a mba hahafahako mamarana ny ho an'izay anankiray izay. One jolting kick to her left leg was all it took for the strongest, largest and longest Ny tendon in tongony a Sheila dia O'Reilly's tena body nisy olana to ao give anatin'ny way. tendon The horror le on her lava face eo. at the time of Dia the tena hoe accident tamin'izany cannot accident be izany dia expressed tena in hoe words, as she nahaloka suddenly mihitsy ny noticed that her left tarehiny foot was hitany dangling hoe in the air. ny When a team tongony member on the ankavia referee dia pitch tena miakatra accidentally tao but anitan'izay forcefully kicked her on the dia left heel. nisy nandakana azy teo amin'ny tongony tao amin'ny ankavia dia nanimba ny tendon-ny anankiray dia izay no mahatonga anazy afaka mitsambikina sy mandeha. Eritrereto ary hoe ity olona mpanao sport ity dia tena lasa tsy afaka nanao n'inona nefa nisy nandaka indray mandeha fotsiny tao amin'ny kitrony dia tena naka an'izay tendon tao anatin'ny vatany izay nefa ny asan'io tendon io dia tena hoe manan-danja ao anatin'ny vatany ary tena fanaintainana no niaina nandritra ny herinandro, marary ny kitrony, ny tongony ao anatin'ny tongony ankavia ary tsy afaka mitsangana tsara izy, indrindra hoe tsy afaka mihazakazaka izy, tsy afaka mitsambikina izy. Thus causing her to limp and stand in a slouch. Mahatonga anazy tsy afaka koa izy miaraka amin'izany hoe mankany amina toeram-pitsaboana dia tena vao mainka. Niaina tao anatina fahasarotana izy ary volana maro izy mandra-pahatonga ny fotoana nahitany ny Healing Streams miaraka amin'ny Pastor Chris. Niasa tamin'ny alalan'ny Fanahy Masina nandritra ny Healing Service ny lehilahin'Andriamanitra nanambara tenim-panasitranana ho ana olona maneran-tany izay nandray anjara tamin'ity fotoana ity. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Didiako ny fanaintainana hijanona. Didiako hiala ny rofy. Tamin'ity fotoana ity no nahitan'i Sheila fiovana. Aleloia! Ladies and gentlemen, Tompokolahy sy tompokovavy, Sheila dia ato amin'ity toerana ity. Raisintsika i Sheila avy any Aostralia. Sheila, I like that movement. Sheila, tena tiako mihitsy ny fihetsikao teo iny. So tell us your story. Tantarao anay ny tantaranao. Ny tantarako dia tamin'ny herintaona tamin'ny mars 2021 dia nanana match anankiray izay izahay social netball dia ny zanako 14 taona tamin'izay dia tiako izy tena hoe hianatra an'ilay netball. Dia niaraka tamin'ny zanako aho, niaraka tamin'ireo namako vehivavy, ny ekipana netball. Mila mi-calme kely fa tena mientanentana be aho. Dia teo aho izany, teo amin'ilay tokotany, teo amin'ilay terrain izany, dia nanao défense. Dia rehefa rehefa te hiverina ohatr'izao an, dia ilay vehivavy tany amin'ny ekipa ilany nandaka ny tongotro ankavia. Dia rehefa misy olona ny nandaka ny baolina mba hahafahana mamono baolina, dia izay force izay no nandakana. Ary Nianjera aho dia avy eo ny tongotro lasa ohatran'ny hoe tsy nisy fifandraisany ny tongotro sy ny ranjoko. Dia tonga ny zanako hanampy ahy. Dia nandritra an'izay hariva izay aho, naka gilasy dia nentiko tao ny tongotro dia nataoko nakaina teo dia nandeha ny andro dia tsy niova ilay izy, mbola teo ilay narary, dia niantso aho dia naka rendez-vous aho dia tokony natao ultrason izany aho, dia ny vokatry ny ultrason izany nisy rovitra anankiroa tao amin'ny hozatrako na ilay tendon izany, dia nirefesina ilay izy dia 3.4 millimètres, 6.3 millimètres, dia ny anankiray 33 millimètres, dia nanomboka tamin'izay nahatonga ny tongotro ankavia fohy kokoa noho ny tongotro ankavanana, dia herintaona latsaka dia tena mandringa ary nahatonga aretin-damosina izany mandra-pahatonga an'ilay Healing Streams tamin'ny mars 2022. Ahoana ny fomba nahenoanao ny Healing Streams? Tena tsara be izay fanontaniana izay Pasitera a! Raha ny tena marina dia niara-nisakafo hariva tamin'olona niaraka tamin'ny rahavaviko anankiray. Dia izy niresaka tamiko momba ny système dia niaraka taminy dia nasaina nankany am-piangonana. Dia any amin'ny Christ, Christ Embassy any Sydney izy an. Dia any koa aho izao amin'izao an, dia tao no nanombohako an, nanorina an'ilay olona izay izaho androany an, dia izay no nahalalako an'i Pasteur Chris ihany koa an, midera ny Tompo aho Pasteur Chris an, tena hoe inspiré be aminao an, satria ianao manefy ahy hahatonga anah amin'ilay mazana androany. Lazao anay ary hoe ahoana no nandraisanao an'ilay fahagagana tamin'ilay andro voalohany an, tamin'ny 4 maraina tamin'ny leran'i Sydney an. Dia tamin'izay fotoana izay Pasteur Chris no nivavaka ho an'izao tontolo izao an, dia niteny izy hoe apetraho ny tananao eo amin'ilay faritra izay mila fanasana, dia izay no nataoko. Dia tamin'izay fotoana izay an, dia reko nisy fahatsapana mafana feno voninahitra taty amin'ny hatokako an, nankao amin'ny lamosiko, dia nieritreritra aho hoe fa mbola, fa le le marary nefa taty amin'ny tongotra aty, dia iza moa izaho no hiteny hoe tsy any le zavatra marary fa tsy izaho koa no hiteny an'Andriamanitra any amin'ny zavatra tokony hataony, fa hoy aho hoe misaotra Andriamanitra raisiko izany. Dia izaho sy ny rahavaviko Ramona nankany amin'ilay Sis House dia nanao an'ilay prayer-thon. Dia rehefa nivavaka aho dia hitako hoe tsy hoe miantehatra amin'ilay tongotro ilany aho amin'ilay mahazatra. Nivavaka dia tena mitovy ny tongotro anankiroa mipetraka tsara. Dia nivavaka mafimafy kokoa aho tamin'izay fotoana izay. Dia amin'izao fotoana izao an, active kokoa aho ary ny zavatra nataoko taloha dia nanao basket miaraka amin'ny tanoranay dia izay ny zavatra nataoko. Velona, velona, velona. Ah, mahagaga. Dia mitovy izany ny tongotrao anankiroa amin'izao, eny tompoko. Ie, sady manao talon ianao. Ary miverina nanao talon aho. Zavatra tsy afaka nataoko izany taloha. Tsy afaka nandeha lavitra aho, tsy afaka mitsingy aho, satria hita hoe izay ilay pression izay tsy nety teo. Inona no dikan'izay fijoroana vavolombelona izay ho anao? Ity tena nitondra anà avy amin'ny voninahitra nankany amin'ny voninahitra, afaka mampiasa ny tenako aho ho an'ny asan'Andriamanitra, afaka manaparitaka ny filazantsara, dia misaha kokoa any anatin'ny asan'Andriamanitra. Andriamanitra tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Tsy hisy zavatra hanova an'izany. Dia tsy haiko hoe tsy afaka tsindriako betsaka kokoa izany fa tena hoe fitiavan'Andriamanitra ilay izy, derain'Andriamanitra. Inona ny zavatra tianao lazaina ho an'ny olona izay mila fahagagana, ho an'ny olona ato amin'ity auditorium ity, miandry, miandry fahagagana, sy ireo izay mijery live ihany koa. Te hilaza fotsiny aho hoe. Eo ny fanasitranana fa ny zavatra tokony hanantsika dia sokafantsika ny tanantsika dia raisintsika izany ary manahaka an'izay ny ao amin'ny Asan'ny Apôstôly miteny hoe eo ny fanasitranana fa ny ilaintsika dia ny finoana Andriamanitra manana ny hery dia tsika manana finoana dia mila atambatra izay dia tsy Afaka ajanona isika. Androany tsy afaka ajanona ianao. Eto ny fahagaganao derain'Andriamanitra. Inona ny zavatra tianao tenenina amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Chris? Efa niandry izay fanontaniana izay aho. Te hiteny aho hoe misaotra Pasteur Chris. Tena voninahitra, tombontsoa lehibe. Misaotra anao aho tarihan'ny Fanahy. Misaotra ny tena hoe mampiasa ny tenin'Andriamanitra. Ary manomana ny fiangonana mialohan'ny fiverenan'i Jesosy am-boninahitra. Dia raha toa ka tsy teo ianao dia tsy izaho, tsy ohatran'ity androany ity ahako, fa izao aho tena tsisy afaka manajanona anà amin'izao fotoana izao. Raha misy zavatra mankaty amiko dia miala fotsiny ilay izy amin'ny anaran'i Jesosy. Dia misaotra Pasitera ny amin'ny asanao, ny Cell System, ny Rhapsody of Reality, izany zavatra mitranga ao amin'ny fiainako dia tena mandeha amin'ny hafainganam-pandehan'ny Fanahy Masina. Dia misaotra an'Andriamanitra, midera an'Andriamanitra ny amin'izany. Tsy azo hozongozonina Sheila. Arahabaina, tahin'Andriamanitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Tonga ny fotoananao. Ilay fotoana nendrasanao efa eto amin'izao fotoana izao. Inona ny zavatra asain'ny pasteur ataonao dia ataovy fotsiny izany fa fotoananao izao. Derain'Andriamanitra, arahabaina ianareo rehetra. Ianao no fankalazan'ny foko. Ny fahagaganao sy ny hatsaram-panahinao dia tsy ho adinoina, Tompo Masina. Ato amiko ianao ary izaho ao aminao. Nosatrohanao voninahitra ny famindram-ponao aho. Miaro ahy ianao. Tompo lehibe sy mahery. Mahery indrindra ianao. Ianao no kapitenin'ny famonjena ahy. Ireo izay mitoky aminao tsy ho menatra na oviana na oviana. Mahery indrindra ianao, Andriamanitra Tsitoha. Tompon-dakako, mifaly aho amin'ny halehiben'ny anaranao. Mahery ianao. Mahery ianao. Midera anao izahay. Mino anao aho. Mahery ianao. Andriamanitra mahery. Andriamanitra masina. Andriamanitra marina. Ny anaranao no miaro ahy. Mahery ianao. Misaora an'Andriamanitra ny amin'ny fitiavany. Isaora Izy amin'ny halehibeny. Mamindra fo ny Tompo. Etsika dia hihira ny hirantsika. Andriamanitry ny lanitra sy ny tany. Efa vita amina teny maro izany an. Afaka hiranao amin'ny fiteninao izany androany. Fa androany atao ho anareo amin'ny teny anglisy izany. Dia hanampy anareo ny mpandika teninay satria efa adika amina fiteny 4000 izany. Andriamanitry ny lanitra sy ny tany. Andriamanitry ny rehetra ianao. Asandratray ny tananao hidera sy hankohaka aminao. Mitsaoka anao. Andriamanitry ny lanitra sy ny tany. Mpamorona izao rehetra izao. Firenena rehetra, ny foko rehetra sy ny lela rehetra hiankohoka aminao. Ny fanjakanao dia manjaka amin'ny zavatra rehetra, amin'ny fanjakana rehetra amin'ny tany. Ny fanjakanao dia manjaka amin'ny fanjakan'ny tany rehetra, miaraka amin'ny tananay misandratra mandra-pahatonga any amin'ny faran'izao tontolo izao. Mitsaoka anao izahay, mitsaoka anao izahay. Ny seza fiandriananao dia misandratra ambonin'ny seza fiandrianana rehetra, ny fahariana rehetra mitsaoka anao amin'ny feo iray, ny feon'ny hiranay hideranay anao, mitsaoka anao izahay. Mitsaoka anao izahay. Mitsaoka anao izahay, mitsaoka anao izahay Tompo Jesosy. Ny fahalebiazanao fantatry ny firenena rehetra, ny taranaka rehetra. Tompo Jesosy mitsaoka Anao zahay. Ny fandresenao dia nampifantarina ny taranaka rehetra. Tompo Jesosy mitsaoka Anao zahay. Ny fanjakanao dia ambonin'ny fanjakan'izao tontolo izao. Ny fanapahanao dia ambonin'ny fanapahana eto ambonin'ny tany. Manandratra Anao izahay androany. Tompo a! Mitsaoka Anao izahay ary manandratra Anao izay eto anio. Andeha isika hiankohoka, ny firenena rehetra, ny lela rehetra ary hidera ny anaran'ny Tompo Jesosy. Hihiaka isika hoe Aleloia! Misandratra ny anarany. Tsy misy toa azy. Tsy misy toa azy. Ry Ray sarobidy, mankalaza Anao izahay, manome voninahitra Anao izahay. Misaotra ny amin'ny anaran-tsarobidin'i Jesosy Kristy, anarana izay efa nakarinao ambonin'ny anarana rehetra. Ary amin'ny anarana, amin'izany anarana izany dia mandohalika ny lohalika rehetra, ny zavatra rehetra any an-danitra sy aty ambonin'ny tany, ary ny firenena rehetra aty ambonin'ny tany, ary ny fanjakana rehetra, ny lela rehetra dia hanaiky fa Jesosy Kristy no Tompo. Nalefanao ny voninahitra izany anarana izany, ary antsoinay izany anarana izany amin'ny firenena rehetra androany. Ambaranay ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny firenena rehetra, amin'ny fanjakana rehetra sy faritra rehetra. Ambaranay ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny faritra rehetra, ny faritany rehetra, ny tanàn-dehibe rehetra, ambaranay ny anaran'i Jesosy Kristy. Efa nararakao tamin'ny nofo rehetra ny fananao, ka ambaranay ny anaran'ny Tompo Jesosy amin'ny nofo rehetra. Satria anao ny tany rehetra. Ary izay rehetra ao aminy, anao avokoa. Anao avokoa ny zavatra rehetra. Ianao no Tompo. Andao hiraintsika izany hira izany hoe Ianao no Tompo. Tompo ô, endrey ny hatsaran'ny asanao. Tam-pahendrena no nanaovanao azy rehetra. Ny tany rehetra dia feno ny haren'ny voninahitrao. Mpanjakan'ny fahariana, midera Anao izahay. Ianao no Tompo, Andriamanitra mahery, Mpanapaka ny tany, tsara ao anatin'ny lalanao rehetra. Mandrakizay, Ianao no Andriamanitra. Ianao no Andriamanitra. Andriamanitra mahery, Ianao no Tompo. Mpanapaka ny tany. Miankohoka amin'ny anaranao izay Tompo. Manome voninahitra anao zahay. Manome voninahitra anao zahay. Omem-boninahitra ianao Tompo. Ianao no Tompo, manana ny anarana lehibe indrindra, ary ny teninao mandaitra. Ny asanao dia mandrakizay. Ianao no Tompo, manana ny anarana lehibe indrindra, manana ny teny izay tsy tsy hay tohaina, ary ny asanao dia mandrakizay. Andriamanitra ianao, Andriamanitra ianao, Andriamanitra ianao. Worship Him and thank Him. Aoka ianao hitsaoka sy hisaotra Azy. Kila mahanda ragoske pralahagedes. Shelamangro digo vroste parahalgisko shalamahai. Kiza fara dokos kele mandeges. Shegro sota la bragila hakosta mai. Grande gira glorious aparadigas. Sela gombra mandele gres. Cara della gira cose praha. Teke bo sandala bagatara bagasege. Derele bo shada da ba da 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 ba da da ba. Woo! Serebosca salimai. Salimai le koshamai. Oh. Santa Carababa. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. Arabakila morondo sedegis. Kiba sata kaparaba. Thank you, Lord Jesus. Misaotra Tompo Jesosy. Give him thanks and praise. Go ahead. Misaora sy midera Azy. He deserves it. Ma mendrika an'izany Izy. He deserves it. Mendrika an'izany Izy. Kabalabadedebos. You are the Lord whose name is the greatest. Whose works are eternal. Whose word never fails, whose works are eternal. For eternity, you are God. Ianao no Tompo. Andriamanitra mahery, mpanapaka ny tany. Mahatahotra amin'ny lalanao rehetra. Ianao no Tompo. Andriamanitra mahery ary mandrakizay. Andriamanitra Ianao. Yes, for all eternity, Eny, mandrakizay, He is God. Andriamanitra Izy. He is God. Andriamanitra Izy. There's none like Him. Tsy misy toa Azy. He is God. Andriamanitra Izy. None like Him. Tsy misy toa Azy. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. And even for you that are expecting to be healed, Na dia ho anao aza God loves you. miandry ho sitranina ianao, tia His anao word never Andriamanitra. fails. Tsy mandainga ny teniny. His works are eternal. Mandrakizay ny asany. He loves you. Tiany ianao. Maybe nobody ever told you that in your life. Mety hoe tsy nisy niteny an'izany anao tamin'ny fiainanao hoe misy tombam-bidiny ianao. Fa ny tombam-bidinao amin'Andriamanitra dia mitovy amin'i Jesosy Kristy. Satria izay no vidiny naloanao, naloany ho anao. Ho anao izany. I see His greatness. Hitako ny fahalehibiazany. This is your moment. Fotoananao izao. This is your moment. Fotoananao izao. Ny fahasoavany mahagaga. Milaza ny Baiboly ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faha 10 andininy faha 38 hoe Jesosy Kristy nanosotra an'i Jesosy Kristy mba hahafahany manao ny tsara ary manasitrana ireo rehetra izay ampahorian'ny demonia. Androany tsika dia mahita ny fiainan'i Jesosy, ny fitiavan'i Jesosy. Ah. Ao amin'ny Jaona dia milaza hoe ny faniriako ambonin'ny zavatra rehetra dia ianao dia ho tahiana tahaka ny tahiana ny fanahinao. Miaraka amin'ny efa manomboka mijery ny mpanompon'Andriamanitra Pasteur Chris eto amin'ny studio isika androany alina. Manisaka ny sasany indray izy akeo aloha. Eto izany an, misy zavatra ataon'ny Fanahy Masina satria tena miavaka ny zavatra ataon'ny Fanahy Masina ho an'ny olona tsirairay avy. Tsy misy hoe mitovy. Ny herin'Andriamanitra manokatra ny mason'ny jamba tsirairay izy ireo mandray ny fanasitranana. Izay ny faran'ny diabeta, izay ny faran'ny AVC. Tena eto ny Fanahy Masina miasa ary izay vita ny asa voninahitra ho an'Andriamanitra afaka izy ireo. Efa tena mihetsiketsika izy ireo amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Ary Andriamanitra mitondra azy amin'ny toerana hafa indray. Dia mametraka ny fanahin'Andriamanitra. Manokatra ny mason'ny jamba ny fanahiny. Isika dia manana ny sain'i Kristy, izay ny faran'ny olan'ny voa sy ny olan'ny hormone, ary tsy maintsy mandohalika eo anatrehan'ny anaran'i Jesosy Kristy ny anaran'ireo demonia. Cancer-na nono. Ary sitrana izy ireo, voninahitra ho an'Andriamanitra. Marary tratra ary marary ny tongony. Nandritra ny 14 taona izy no tratran'izay. Izay ny faran'ny AVC. Olana amin'ny Kasika iray fotsiny, kasika iray monja dia nanova ny fiainany. Miankohoka ny cancer eo anoloan'ny anaran'i Jesosy satria Jesosy dia tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Eto any misy ulcère chronique. Mandeha ao anatin'izany vehivavy izany ny herin'Andriamanitra ary sitrana izy. Aleloia. Niteny Jesosy hoe avy aho mba hananan'izy ireo fahafahana, hananan'izy ireo fiainana ary fiainana be dia be. Hitanareo hoe ny herin'Andriamanitra mandeha amin'izany olona izany. Izay ny faran'ny VIH miankohoka amin'ny anaran'i Jesosy. Prostate, cancer-na prostate, ary mandroaka ny demonia izy miala amin'izany olona izany. Ity vehivavy ity dia tratran'ny zavatra hoe mivonto ny tanany fa androany izy afaka. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ny ankizy kely dia entina eo amin'ny lehilahin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Miaraka amin'ity vehivavy ity, miaraka amin'ny zanany. Mivoaka ny demonia. Reto zazakely reto a, sokafana ny masony a, tratran'ny infirmité motrice, miova ireto zaza ireto ho an'ny voninahitr'Andriamanitra, manana fiainana izy ireo ary manana ho avy, izay ny faran'ny fanaintainana ao anatin'ny vatany. Ary izay no izy, sitrana izy ireo, voninahitra ho an'Andriamanitra. Ireto vehivavy tanora ireto nankany amin'ny lehilahin'Andriamanitra, ireto zazalahy anankiroa ireto efa sitrana. Sokafana ny mason'ny jamba amin'izao fotoana izao, ary ireto ankizy ireto sokafana ny masony amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Jesosy. Voninahitra ho an'Andriamanitra, afaka izy ireo. Miasa ny lehilahin'Andriamanitra amin'ireto ankizy kely ireto, asainy faran'ny harary ny tratra, ny fo marary. Fanafihana ara-panahy nandritra ny 7 taona. Miala izany fanahy izany amin'io lehilahy io. Sahirana mandeha. Mikasika iray avy amin'ny lehilahin'Andriamanitra. Androany voadio izy. Ity ankizy ity dia afaka androany. Voninahitra. Izay ny faran'ny problème amin'ny rein. Ity zaza ity dia tsy afaka nandeha. Ny lehilahin'Andriamanitra dia miasa amin'ny hafainganam-pandehan'ny Fanahy Masina miaraka amin'ny fitiavana sy fahasoavana tena mikoriana eto ny fanasitranana. Nandritra ny 22 taona tsy nahita izy, tsy nandre izy ary nataony tao aminazy ny sofiny, ny tanany. Hernie, sitrana izany, voninahitr'Andriamanitra. Faly izy ireo ho an'ny misy vehivavy mivonto ny tendany, infection an'ny hoditra. Mandeha any anatin'ny vatany ny herin'Andriamanitra, moana marenina, cataracte. Ny fikorontanana amin'ny anaran'i Jesosy dia sitrana izany. Tsy miova Jesosy omaly sy anio ary mandrakizay. Ary mahita ny asan'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao, eto ambany masontsika izany, ary miova ny anjara voatendry, miverina amin'ny laoniny ny ankohonana. Ireo dia misolo tena ny ankohonan-dry zareo tsirairay. Voninahitra ho an'Andriamanitra fa afaka izy ireo. Very mémoire izy an, mandeha ao anatin'ny herin'Andriamanitra, afaka izy. Paralysis amin'ny ilany ankavia. Ary afaka izy ary faly izy. Cellulite. Nandritra ny 9 volana. Fa androany no androny. Henon'Andriamanitra ny tomanin'ireo fianakaviana. Mijery ny lehilahin'Andriamanitra izy. Fantany hoe izao ny fotoanany. Inona ny zavatra nahazo anao? Inona no nahatonga an'izao? I have cold and temperature and come reddish. Inona no. Happen reddish. So turn to wounds. Izao fotsiny nahazo ahy. Tena ratsy be mihitsy ilay, tena grave be mihitsy ilay fery an, nandritra ny 9 volana. Fanahin'ny fahamaizinana mibaiko anao an, miala amin'ny tenan'ireto vehivavy ireto an, mivoaha avy eo amin'ny tongony an, mivoaha ary aza miverina intsony. Madio ianao ravehivavy, afaka ianao. Tsangano ianao. Afaka ianao. Velona Jesosy. Voninahitra. Sitrana ianao. Ny lehilahin'Andriamanitra manantona an'ity lehilahy ity izay 27 taona. I Tina indray dia manana olana ny iray izy ary ny ao amin'ny fony nandritra ny 2 taona dia manana an'izay olana izay izy. Mametra-tanana aminazy izy. Sitrana izy. Esther, 27 taona izy, manana olana amin'ny fo, manana olana amin'ny hypertension, tosi-drà miakatra. 10 taona narary faran'izany androany. Jereo ny herin'Andriamanitra mandeha ao anatiny ary miverina mamerina azy amin'ny laoniny. Sitrana izy. Afaka ianao. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Izao indray ny lehilahin'Andriamanitra dia manatona. Ruth, 46 taona. Fibrome no mahazo azy ary problème hormonal ihany koa. Dia roasina izany demonia izay nahatonga an'izany. Afaka izy. Ochikama no anarany. 54 taona izy. Dia nandidy azy izy hoe miaina mafy. Olana amin'ny fo no mahazo azy. Ary tratran'ny AVC ihany koa izy. Ny zavatra tsy hain'olombelona dia hain'Andriamanitra atao. Ny tenin'Andriamanitra miteny hoe izaho no Andriamanitry ny nofo rehetra. Sitrana izy. Hoy ny mpanompon'Andriamanitra hoe sitrana izy. Ary izao ny lehilahin'Andriamanitra dia manatona Blessing 44 taona, olana any amin'ny fo nandritra ny 8 taona ary tsy afaka miaina fiainana araka ny tokony ho izy izy. Tsy afaka mikarakara ny zanany izy. Fa androany, fiainana vaovao, tsara kokoa noho ilay teo aloha. Ilay fanahy izay nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty dia miasa ao anatin'ny tenany, ny amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Efa mivoaka ilay demonia. Sitrana izy. Tononiko hoe miala ao amin'ny vatan'ity vehivavy ity izany demonia izany. Mivoha aminy izao dia izao. Cancer ny pancréas na ny sarakaty. Mivoaka izany demonia izany. Atsangan'ny lehilahin'Andriamanitra izy. Ny herin'Andriamanitra ao anatin'ny lohany sy ao amin'ny tratrany. Sitrana ianao. Miteny izy hoe Amen. Amin'izao fotoana izao, ny lehilahin'Andriamanitra miditra any amin'ny Linda, 23 taona, thrombose no mahazo anazy. Efa tena mitomany izy. Manomboka manazava amin'ny lehilahin'Andriamanitra izy ny zavatra nahazo azy. Mijery ny lehilahin'Andriamanitra izy an. Ary miteny izy hoe, Eny tompoko, n'inon'inona zavatra lazainao. Bruno indray ity an. Anémie ny mahazo azy an, ary olana ny fo an. 38 taona izy an. Ary miaina izy an. Fo vaovao amin'i Bruno. Rà vaovao. Atsangany lehilahin'Andriamanitra i Bruno. Dia efa tena mihetsika ny tongony amin'izao fotoana izao. Ny herin'Andriamanitra mihetsika ao anatiny. Mijoro manoloana ny lehilahin'Andriamanitra izy ary miaina lalina izy. Ny fitiavan'Andriamanitra ho an'i Bruno dia miasa eto androany. Fotoanany izao ary orany izao. Miverina eto amin'ilay vehivavy indray ny lehilahin'Andriamanitra. Miresaka amin'ny lehilahin'Andriamanitra izy. Tena mahagaga mihitsy ity fotoana ity androany. Tena miavaka. Mampiseho ny fitiavan'Andriamanitra antsika tsirairay. Mivoaha! Mamoaka ao amin'i Bruno an'ilay fanahy maloto ny lehilahin'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mandidy anao aho hivoaka ny vatan'ity vehivavy ity. Mivoaha. Avotsory izy. Avotsory izy. Raha vehivavy an, sitrana ianao. Manomboka amin'izao fotoana izao afaka ianao. Afaka i Linda. Tahaka ny tamin'ny fotoanan'i Jesosy rehefa niteny Jesosy hoe ravehivavy afaka ianao. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ny lehilahin'Andriamanitra manatona an'ireo izay nafindra tetsy amin'ny ilany tetsy, ary miasa an'izy ireo tsiroaroa amin'ny herin'Andriamanitra, diameta, diabeta, miankohoka amin'ny anaran'i Jesosy ary afaka izy ireo. Jeremia toko faha-30 andininy faha-17 Hanasitrana anao amin'ny aretinao rehetra. Eto ny herin'Andriamanitra ary ny atmosfera eto dia tena tahaka ny herinaratra mihitsy. Misy fitiavana sy fonena izay mameno ny atmosfera ary mahazo ny voninahitr'Andriamanitra izay rehetra mahazo ny fahagagana. Nanao AVC ity lehilahy ity ary miverina aminy ny fiainana amin'izao fotoana izao. Fiainana mandrakizay, ny fiainan'Andriamanitra miditra ao anatin'ny tsirairay avy, ny fonto mivo, ny tongotra mivonto, ny vavony sitrana. Sokafan'ny lehilahin'Andriamanitra indray ny tratran'izany olona izany izay tena hoe tsy nety mihitsy. Ity vehivavy ity efa tena mikiaka sahady ary mihozongozona sahady noho ny amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Mivoaka, mivoaka izany. Mivoaka ny demonia androany amin'ny anaran'i Jesosy ary tsy miverina. Tumeur nahazo azy, afaka izy, aleloia. Telotelo miasa ny lehilahin'Andriamanitra amin'izy ireo. Miankohaka ny VIH amin'ny anaran'i Jesosy ary izay mitondra ny cancer ny nono. Ary izay no farany voninahitra ho an'Andriamanitra. Ao amin'ny Lioka andininy toko fahenina andininy faha-19 dia milaza fa ny vahoaka rehetra dia nitady hanendry azy ary nisy niely niala tany ka nahasitrana azy rehetra. Mitohy izany eto ambany masontsika rehefa miasa ny lehilahin'Andriamanitra. Olana ara-panahy, olan'ny articulation, AVC, Mandeha ny herin'Andriamanitra, manokatra ny sofina ny lehilahin'Andriamanitra, manokatra ny mason'ny jamba. Eny. Mahiratra ny jamba, mandre ny marenina, mitsangana ny malemy. Fibrome sy fahamombana, ny herin'Andriamanitra mandeha ao anatin'izany vehivavy izany. Ary sitrana ny zaza. Jeren'ity lehilahin'Andriamanitra ity ny herin'Andriamanitra izay manana olana amin'ny fo. Ary izay no izy, afaka izy. Mikasika azy ny lehilahin'Andriamanitra ary sitrana izy androany. Miala amin'ny anaran'i Jesosy an. Fifaliana, fifaliana, fifaliana. Androany ny andro rehefa mankalaza ny firenena rehetra. Mahita ny herin'Andriamanitra ny olona rehetra. Ary omem-boninahitra eto amin'izao toerana izao ny anaran'i Jesosy amin'ny alalan'ny firenena rehetra ihany koa. Ny olana ara-panahy. Afaka ity lehilahy ity. Ireo mitondra fauteuil roulant indray izao no hoentina eo amin'ny lehilahin'Andriamanitra efa mitomany sahady. Fifaliana, ranomasom-pifaliana milaza fa hifarana ny fijaliana androany, androany ny andro. Mamindra fo Andriamanitra ho an'ny tsirairay avy amintsika androany. Famindram-po. Mercy dia paraplégique. Efa milatsaka ny ranomasiny amin'ny takolany. Niteny lehilahin'Andriamanitra hoe afaka izy. Paraplégique izy. Ary mihazakazaka izy. Jenny ity an. Atsangan'ny lehilahin'Andriamanitra Jenny. Niteny azy izy hoe atsory ny tongotrao an. Arthrite no nahazo azy. Amin'ny hafainganam-pandehan'ny Fanahy Masina. Ankehitriny ny lehilahin'Andriamanitra manantona an'i Kenneth, 57 taona izy, misy disque ao amin'ny partie lombaire. Mametra-tanana aminy ny lehilahin'Andriamanitra teo amin'ny isan'ny disque. Manangana azy eo amin'ny tongony izy. Izany ny herin'Andriamanitra ao anatin'i Kenneth. Afaka! Felicia ity an. 91 taona. Mametra-tanana tamin'azy izy ary niteny hoe diabeta no mahazo azy an. Manomboka mandefa ny herin'Andriamanitra ny lehilahin'Andriamanitra miaraka amin'ny fahefan'ny anaran'i Jesosy Kristy. Asoriny ny fatotra. Tena manao hetsi-pinoana izy amin'izao fotoana izao dia atsangana ilay lehilahy. Tena mandray hosotra lehibe izany ary dia afaka izy. Lalàn'Andriamanitra mampita ny herin'Andriamanitra amin'i Eunice. Misy olan'ny voa rainy izy. Fantany hoe voarainy izany. Samuel indray vao 18 taona. Mandray ny hosotra izy amin'izao fotoana izao. Nandritra 18 taona nijaly foana. Mipetraka amin'iny seza ho an'ny olona malemy iny izy a. Dia hozy ny lehilahin'Andriamanitra hoe afaka izy. Tena mahagaga Jesosy. Izany hira izany dia ho anao. N'aiza n'aiza misy anao an. Mety ao amin'ny efitranonao ianao. Na anaty tômôbila na any anaty bus. Na any amin'ny birao. Fotoananao izao. Fotoananao izao fotoana izao. Jesosy dia hahatsara anao androany. Hahatsara anao Izy. Babina Babina in Italy. Any Italie a. This song is for you now. Ho anao izany hira izany amin'izao fotoana izao. Eny. Bavina a, amin'ny zavatra ao anaty vatanao io an, mitondra fanasitranana ho anao aho amin'izao fotoana izao, mitondra fanasitranana ho anao aho, ho amin'io zavatra ao amin'ny vatanao io. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Bavina a, afaka ianao, manomboka any an-tampon-dohanao ka hatrany am-paladianao. Afaka ianao, miala aminao io devoly io, afaka ianao. Mitsangàna amin'io fandriana io fa afaka ianao. Tapitra. Tapitra. Aleloia. Patience any Ghana. Misy olana ny rainy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy an. Mandidy ny fiainana hiverina ao amin'ny ray anao, amin'ny voanao. Sitrana ianao. Completely now. Yes, that's yours. Get out of that wheelchair. You're free. Mitsangàna amin'io seza misy anao io. Fa afaka ianao, afaka ianao. You're free. Afaka ianao. Sanita, India. Sanija any Inde. Kidney failure. Problème manavoa hatrany a. Sanija, in the name. Sanija amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a. I bring you healing. Mitondra fanasitranana ho anao aho. That devil is out of your body. Miala amin'ny vatanao io devoly io. It's out of your body now. Miala amin'ny vatanao izao. Afaka ianao. Your kidneys are free in Jesus' name. Afaka ny You're healed. voanao amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana ianao. Sitrana ianao. You're healed. Sitrana ianao. You're back to normal. Miverina amin'ny fiainana normal ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Eny. Sholing, Thailand. Solima any Finlande. Severe running nose with foul odor. Thou unclean spirit. Io fanahy maloto io an, izay mihazona anao an. Now, those of you who are close to him there, Ianareo izay akaiky azy an, put your hand on his head. mba ametrao tanana ny lohany azafady. Put your hand on his head. Ametrao tanana eo amin'ny lohany an. Good. Zay. He's free. Afaka izy. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. That devil is out. Miala io devoly io. That foul smelling spirit is out. Io fanahy mandiso io an, miala io fanahy io amin'izao fotoana izao. Ruben, Malaysia. Ruben any Malaisie an. Kidney disease. Misy problème na voa ihany koa. Ruben, I bring you healing in Jesus' Ruben name. mitondra fanasitranana ho anao amin'ny anaran'i Jesosy. I bring you healing. It's yours. Anao izany. Afaka ianao. You're free. You're healed. Afaka ianao, sitrana ianao. In Jesus' name, it's done. Amin'ny anaran'i Jesosy Done. vita, It's vita. done unto you. Vita ho aminao izany. Gracie, Syria. Gracie any Syria. Schizophrenia. Schizophrenia manajo anazy a. Darkness, you come Fanahy maloto avy any amin'ny haizina miala in trouble her no more. dia tsy miverina You are intsony. free now. You're free in Jesus' name. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tawi, Ty Tawi a, avy any Green Thaïlande. fibroids. I command the fibroids to die. Miala ny and pass fibroids out amin'ny your body. anaran'i Jesosy. Mifaty eo amin'ny vatanao izany. You're free. Izany fibrome izany. Alléluia. Aurora, South Africa, any Afrique du Sud, cancer stage 4. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana. Aoka ianao ho sitrana. Ny herin'Andriamanitra. Izany ny herin'Andriamanitra. Aleloia. Miverina amin'ny iny ankizy iny ny fiainana. Jaona Mpanao Batisa. Jaona Batista. Aoka hadio ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka ho sitrana. Aoka ho sitrana. Sitrana. Tanteraka. Io fanahy io miala amin'ny anao, aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka ianao. Misaotra aloha Jesosy Tompo. Elijah any Cameroun. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mitondra fanasitranana ho an'ny zanakao aho amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Avotsory izy. Ka ho afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana. Misaotra Tompo, misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Greta any Etazonia, misy fanahy manafika. Efa niala aminao sy amin'ny niala amin'ny tranonao izany amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka ianao, tsy hiverina aminao intsony ireo, afaka ianao. Amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Misaotra Jesosy Tompo. Afolabi any Canada, voan'io homamiadana. Tononiko ny homamiadana ho faty dia miala amin'ny vatanao hatrany tampon-doha ka hatrany am-paladia. Amin'ny anaran'i Jesosy, aoka hadio ianao. Aoka hadio amin'io homamiadana io ianao. Afaka ianao. Misaotra Tompo. Abrahama any Canada. Tsy maheno ny sofiny ilany havia. Amin'ny anaran'i Jesosy a. Ny fanahy rehetra mahatonga an'izany miala aminazy. Ary ary hiverina ny fandrenesany. Afaka izy amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka ianao. Beauty Canada. Aoka ianao ho sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Miala izany fanahy izany. Afaka ianao. Praise avy any Etazonia. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anara maherin'i Jesosy. Mitondra fanasitranana ho anao aho. Mitondra fanasitranana ho anao aho. Herin'ny Fanahy Masina. Sitrana izy. Ekram any Egypta. Misy tsy fahatomombanana amin'ny voany. Ekram. Fotoananao izao. Anjaranao ny ho sitrana androany. Anjaranao izao. Anjaranao izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala io fanahy io amin'izao fotoana izao. Miala, avotsory izy. Avotsory izy. Avotsory izy. Vincent any Virgin Island. Miala ireo fibrome ireo amin'ny anaran'i Jesosy dia miala aminao noho ny herin'ny Fanahy Masina. Adrienne any Canada. Apetraho amin'ny andry ny tanany, tananao. Afaka izy. Afaka izy. Misaotra Jesosy Tompo a, efa vita izany. Levoyol avy any Afrika Atsimo a. Tsy mazava tsara ilay sary a. Balita avy any Afrika Atsimo a. Misy tsy fitombanana ao amin'ny taovany a. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a. Mitondra fanasitranana ho anao aho. Mitondra fanasitranana ho anao aho. Avy any an-tampon-dohanao ka hatrany am-paradianao. Ny fanahy maloto io miala, miala, miala aminazy. Miverina daholo ny ao anatin'ny vatany rehetra. Melanie any Hong Kong any Chine. Herintaona nisy olana tao amin'ny sainy, fanahy maizina miala aminazy amin'izao fotoana izao, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala. Aza manahy momba anazy eh, aza manahy. Misaotra Tompo ô. Afaka izy. Manonona ny problème ny voa ho sitrana amin'izao fotoana izao a, teneniko ny voa ho sitrana. Io devolin'ny haizina io miala, miala amin'ny vatany, miala amin'ny vatany amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'izao fotoana izao, miala, efa lasa izany. Efa lasa izany. Marilyn, any Etazonia, misy olana amin'ny voany. Efa tsy tsy tsisy amin'izany tsy fahatomombanana izany intsony ny voanao. Efa vita izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo. Prince any Canada, problème-na fo sy Fia mila asiana oxygène ny rehefa miaina. Amin'ny anaran'i Jesosy. Toheriko izany fanahy izay eo aminao izany. Afaka amin'io devoly io ianao. Afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Miainà ho an'Andriamanitra. Miainà ho Azy. Afaka ianao. Tinashe any Zimbabwe a. Afaka, afaka izy amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka izy. Afaka ao amin'ny vatana izy amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka tanteraka. Afaka miala izany. Alléluia. Marcus a Nigeria. Homamiadan'ny nono a. Lymphedema. Ny fanahy maizina miala amin'ny vatan'io vehivavy io. Avy any an-tampon-doha ka hatrany am-paladiany, miala aminazy. Dia aza miverina aminazy intsony. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana amin'izany homamiadana izany ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Oh, hallelujah. I rebuke the cancer in the eye. Potehako ny homamiadana ao amin'ny maso amin'ny anaran'i Jesosy. Ny devoly, miala. Devolin'ny aizina, miala aminazy, amin'ny tarehiny, amin'ny anaran'i Jesosy sy amin'ny vatany. Madio izy amin'ny anaran'i Jesosy. Tatenda afaka ianao a. Ny anaran'i Jesosy. Monica avy any Tanzania, misy cancer. Aoka ianao ho sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka ianao ho sitrana. Sitrana. Misaotra Tompo. Makes you well. You right now. That's that child. Ty le zaza teo an. Mahatalanjona. Eto ny fanasitranana. Ary hitanao an, na aiza na aiza misy anao amin'izao fotoana izao, tsy tsy mampiova eny izany. Ny fanasitranana dia amin'ny toerana rehetra, eny amin'ny rivotra. Ny rivotra izay iainanao an, dia eo amin'ny fanasitranana amin'izao fotoana izao. Ary famindram-pon'Andriamanitra izany. Fotoananao izao. Fotoananao izao. Henoy izany hira izany fa natao ho anao manokana izany. Misy hery amin'ny anaran'i Jesosy. Dia ny anarany misy ny fahefana rehetra. Azo antoka ny fahagagana ho anao androany. Na inona inona mety manjo anao. Misy hery ao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anarany dia misy ny fahefana rehetra. Anao ny fanasitranana, ho anao ny fanasitranana. Henoy izany. Raiso izany. Eto Jesosy. Ary eto ny heriny. Tiany ianao. Ary tiany ho tsara ianao. Eny, anao ny fanasitranana. Anao izany. Koa inoy ary raiso izany. Eto Jesosy. Ary eto ny heriny. Tiany ianao. Ary tiany tena ho tsara ianao. Anao ny fanasitranana. Hanao izany. Henoy izany. Ary raiso izany. Eto Jesosy. Eto ny heriny. Tiany ianao. Ary tiany ny tena hahatsara anao. Tiany ianao ary tiany tena ho tsara ianao. Fotoananao izao. Mety any an-trano ianao an. Mety hoe mijery ianao an. Mety hoe anaty fiangonana. Meny hoe eny ivelany an, any anaty stade na any amin'ny hopitaly an. Tsy maninona. Mety foana. Iza no heverinao hoe nanao an'io rivotra izay iainanao io? Iza no eritreretinao? Ny herin'Andriamanitra efa tonga aminao amin'ny rivotra izay fohanao iainanao amin'izao fotoana izao. Io rivotra izay manodidina anao io dia mamiditra aminao ny herin'Andriamanitra amin'ny alalan'izany. Amin'izao fotoana izao. Tsy maninona na inona inona mety zavatra tsy fahatomombanana iainanao na aretina mahazo anao. Efa ela loatra ireo. Fa hitanao an, tena andro tena miavaka androany ho anao. Fotoana tena miavaka. Tena miavaka. Na dia ireo izay tsy miraharaha an'Andriamanitra aza, izay tsy liana, tsy manome tombam-bidy an'ny zavatra momba an'i Jesosy izany, ny olona izay tahaka an'izany, Jesosy nefa dia liana ny momba anao, dia efa tia anao foana Izy hatramin'izay, na dia tsy fantatrao ary Izy. Ary ny zavatra atao eto an, amin'ny hoe asa fanompoana, asa izay atao aminao, satria nandefa anay Izy. Nandefa anay Izy hanatanteraka an'izany. Izay mahatonga anay manao an'izany. Nomeny anay ny hery, ny fahefana hanao izany. Hitanao aho, taona maro lasa izay an, niteny tamiko izy hoe, raiso ny fanatrehako, ho eto ny fanatrehako an, Izaho Andriamanitra ho eto any amin'ny firenena. Izany no nambarany. Tamina fotoana anankiray hafa, Jesosy nitsangana teo anoloako, dingana telo teo alohako. Niteny Izy, Sitrano ny marary. Sitrano ny marary. Be maro ny zavatra noteneniny. Fa hoy Izy hoe sitrano ny marary. Mitondra fanasitranana aminao aho amin'izao fotoana izao. Mitondra fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'izaho miteny aminao izao an, ny taolana rehetra izay tapaka miverina amin'ny laoniny amin'izao fotoana izao. Manomboka miverina miverina ny taolana amin'izao fotoana izao. Amin'izao izaho miteny izao. Satria ny fanatrehany miaraka aminao amin'izao fotoana izao. Amin'izay tsisy fanantenana, miverina aminao ny fanantenana. Ho entina aminao ny fanantenana. Ary ny hery a, ny hery makany aminao amin'izao fotoana izao. Nalemy ianao teo aloha fa tonga ny hery amin'izao fotoana izao. Dia hita, amin'izao fotoana izao hitanao hoe afaka mitsangana ianao, afaka miteny ianao, tonga ny hery, mitondra hery aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Mitondra fanasitranana amin'ny marary anao, amin'ny tsy fahatomombanana rehetra. Aoka ianao ho afaka amin'ny kansera, ny homamiadana. Aoka ianao ho afaka. Tsy maninona inona ny zavatra mety hoe nambaran'ny dokotera momba anao rehefa nanao fizahana ara-pahasalamana ianao. Izany dia mba ahalalana fotsiny hoe misy tsy mety eo amin'ny vatanao. No nambara tamin'ny nambarana ianao hoe izao ny zavatra misy, fa izao aho izao indray no fampahafantarana hoentiko aminao vaovao androany dia ny hoe amin'ny anaran'i Jesosy apetrao ny tananao amin'ny toerana izay tianao ho sitrana amin'izao fotoana izao amin'ny anara-maherin'i Jesosy, Jesosy Kristy Tompo. Teneniko ny fahajambana hiala amin'izao fotoana izao. Toheriko ny fahajambana, ny karazana fahajambana rehetra dia miala amin'ny masony izy ireo mba hahafahany mahita. Maso misokatra, raiso ny fahitana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny sofina tsy mandre misokatra, ny lela moana votsitra amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ny fahamoana, ny tsy fitenenana rehetra miala. Raiso koa amin'izao fotoana izao ny fanasitranana amin'ny taolanao. Teneniko hiala amin'izao fotoana izao. Ny tongotra, ny ranjo izay tsy mety, misy tsy fahatomombanana amin'ny colonne vertébrale anao, amin'ny hazon-damosina anao. Aoka ianao ho sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny poizina rehetra ao amin'ny vatanao miala. Madio ny vatanao amin'ny poizina rehetra, amin'ny karazana poizina amin'ny anaran'i Jesosy. Asoriko ny poizina ao amin'ny vatanao. Asoriko izany, asoriko izany. Afaka ianao amin'izao fotoana izao. Afaka. Afaka ianao. Ny fonao, ny vavoninao. Afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Maro izay tsy afaka matory amin'ny alina. Tsy afaka maka aina satria mampijaly anao ireo demony ireo. Te hamotika amin'ny fiainanao. Manomboka androany ianao matory tsara amin'izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala aminao izany devoly izany ary miala ao an-tranonao izany devoly izany amin'ny anaran'i Jesosy. Mahita maro aho izay hoe lavitra ny trano izy noho ny rongony, noho ny fahadalana, noho ny fanahy maloto izay manakorontana azy ireo dia mitondra an'i zareo lasa miala ny tokantrano. Ho entiko miverina amin'ny anaran'i Jesosy aho. Miverina any an-trano ianao. Tononiko izany teny izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny fanahy ny fahamezinina rehetra avelao zareo handeha. Izay rehetra manalavitra an zareo any tokantrano miverina any amin'ny ray aman-dreniny izy. Miverina any amin'ny ankohonany izy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary manomboka amin'izao alina izao ny hitrangan'izany. Miteny aminao aho, mitranga n'aiza n'aiza ny fahagagana amin'izao fotoana izao. Mitranga n'aiza n'aiza. Hiteny zavatra tena manan-danja aminao aho. Amin'izaho mivavaka izao, mbola mivavaka aminao aho izao. Hitanao amin'ny fiainana indraindray dia ny olona miasa manao izay ho afany mba. Ho tafavoaka, te hanaraka ny karazana hoe rafitra izay napetraka eo amin'ny firenena ao amin'ny tanànany na amin'izay misy an'azy. Dia indraindray hoe mila mankany am-pianarana dia mahazo diplaoma dia mahazo asa tsara, dia nefany indraindray tsy mahazo asa tsara. Misy indray mahazo vola dia avy eo miaina ny sandan'ilay vola. Dia mihalafo ny fiainana dia tsy tena nilaina loatra ilay izy. Fa maninona misy zavatra mitranga tahaka an'izany? Satria hitanao ny rafitra misy amin'izao tontolo izao dia tsy natao ho an'ny olombelona ka hahatonga anao hoe olona mahomby. Andriamanitra ihany no hahatonga anao amin'ny fahombiazana. Ny olombelona manana planina ho an'ny tenany. Manana planina ho an'ny tenany ny olona. Ary matetika ny planina na ny zavatra tiany atao amin'ny fiainany dia tsy mahomby. Ahoana moa no hoe olona anankiray manana planina fikasana anankiray ho an'ny olona rehetra eo amin'ny fireneny? Afaka manao fikasana izy amin'ny zavatra iray amin'ny ankapobeny fa tsy mahafehy ny zavatra rehetra izy. Fa misy olona hafa avy amin'ny firenen-kafa mety mifehy anazy sy mifehy ny fireneny. Dia izao tontolo izao izany dia tsy misy an'izay hoe lanja mitovy izay araka izay mety hoe heverintsika. Izany hoe ny fanantenanao amin'ny zavatra ataon'olombelona dia hampandiso fanantenana foana. Iza no olona afaka miteny hoe Andriamanitra izy? Ny tena izy, tena marina, raha ny olombelona eto amin'ny tany, ambonin'ny tany amin'izao fotoana izao an, izay hoe mpitarika ana firenena anankiray an, ka hoe afaka nirehareha hoe zareo ary tena matahotra daholo ary zareo. Raha tsy matahotra zareo dia tsy tokony hanao masque satria matahotra an'ilay virus izy dia manao masque. Fa taona maromaro tany aloha dia ny farao tany Egypta dia dia niankohoka tamina zavatra na amina karazan'andriamanitra izy dia mieritreritra izy hoe tena mafy matanjaka loatra zareo dia nanapaka maneraka izao tontolo izao izy. Ary misy ireo mpanjaka, raha ny tantara no jerena, mpanjakan'i Asyria, ny mpanjakan'i Babylona, mafy izy ireo an. Misy an'i Alexandre le Grand ihany koa an. Inona ny zavatra nataony tamin'izy tanora? Dia jereo Roma izay nanana an'i Kaisara na Sezara, dia be dia be ny Kaisara izay tena hoe mivavahana mihitsy satria tena nahery vaika izy ireo. Za ary tsy miresaka amin'zareo le mpanapaka eo amin'izao tontolo izao izay tena malemy mihitsy amin'izao fotoana izao an, satria ny olona izay miaro ny tenany manokana amin'ny virus dia malemy izy, tsy ampy hery izy, tena marina izany. Tokony ho menatra ianao, tokony mangataka amin'Andriamanitra ianao hoe Andriamanitra ô, ny biby rehetra ary ny zavatra rehetra, ny zavatra velona sy tsy velona rehetra, dia raha ny tokony ho izy dia hoe tokony hanapahan'ny olombelona, hanjakan'ny olombelona. Izany ny zavatra voasoratra, vakio ny Baiboly. Ny zavatra rehetra manana aina sy ny tsy manana aina dia hanjakan'ny olombelona. Fa maninona ny fiainanao no lasa feno tahotra? Ny antony dia satria be dia be ny information na fahalalana, fampahafantarana alefa aminao, dia izany foana no voarainao voarainao, dia efa nofanina mihitsy ianao mba hatahotra, dia lasa zanaky ny fatahorana ianao. Dia rehefa tsy mitombo lasa tena olona ianao na dia efa 70 taona ary, dia satria ianao efa nofanina hatahotra, dia feno tahotra ny fiainanao, dia tsy tena mijoro araka ny tokony ho izy ianao. Hitanao ny lazain'ny Baiboly ao amin'ny Hebreo toko faharoa andininy faha-14, andao hamaky. Are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death Koa satria manana nofo aman-drà ny zaza, dia mba nandray izany koa izy, mba handringanany ny fahafatesana ilay manana ny herin'ny fahafatesana, dia ny devoly. Dia jereo tsara, vakintsika ny version NIV, Koa satria manana nofo aman-drà ny zaza, dia miresaka. Dia miresaka momba ny olombelona, jereo tsara, Jesosy tena Andriamanitra, lasa olombelona Izy, lasa nofo Izy, dia lasa, dia noho ny fahafatesany dia mamotika ny heriny izay mihazona ny herin'ny fahafatesana Izy, dia ny devoly izany, ny devoly no mihazona ny herin'ny fahafatesana, manana hery hamono ny devoly, ary tsy manana, tsy manana fotoana hitanana aminao hoe ahoana ny ahazoany, nahafahany manao an'izany fa ananany izany, dia ny devoly izay manana herin'ny fahafatesana ahafahana mamono an, dia Jesosy an, dia lasa olombelona, dia maty Izy an, teo amin'ny toerantsika an, satria tsika dia nanota teo anatrehan'Andriamanitra, nanota ny olombelona, dia dia nahatratra antsika izany fahotana izany satria miparitaka tamin'ny taranakitsika rehetra hatrany am-boalohany. Dia hoy izy hoe, nony amin'ny fahafatesany, jereo tsara ny andininy manaraka, ary mba hanafahany izay rehetra nandany ny fiainany rehetra tamin'ny fahandevozana noho ny tahotry ny fahafatesana. Tena nohazonina tao anatin'ny fanandevozana ny olona noho ny tahotry ny fahafatesana. Hitanao an? Ny zavatra ambara aminao eto dia hoe Jesosy nanafaka anao. Nanafaka anao Izy mba tsy ho, mba tsy hiaina intsony ianao ambanin'ny hoe fahatahorana ny fahafatesana. Mandalo amin'ny olona rehetrarehetra izany amin'izao ankehitriny izao. Hanoa izany tahotra izany, henoy tsara, ny zavatra atahoranao dia lasa mandresy aminao. Rehefa matahoranao ilay izy dia lasa manan-kery aminao. Maninona ianao matahotra? Ny mpitarika olombelona rehetra izay manao masque, izay manao cache bouche dia tsy natao tsy natao hitarika mihitsy satria feno tahotra. Raha ohatra ianao mino hoe ianao afaka mampita an'ilay virus dia midika izany hoe tena feno tahotra ianao. Tsy hoe feno tahotra fotsiny fa misy zavatra tena tena henjana kokoa an. Tsy tokony hisy olona hatahotra an'io virus io izany ny olona ary manontany nanontany an'izany aho tamin'ny 2020 hoe satria fantan'ny zareo hoe marina ny zavatra teneniko dia izao no nambarako hoe avy aiza io virus io? Nisy niteraka ve io virus io? Tsy afaka namaly an'ahy zareo satria fantany hoe mantany aho. Efa niteny aho hoe io virus io dia nisy olombelona namorona azy satria ny virus tsy miforona amin'ny fomba natoraly. Tsy teraka ara-boajanahary ny atao hoe virus. Dia fa mila foronina ny virus a. Tsy zavatra manan'aina ny virus. Dia ankehitriny a, dia tsy hoe navoakan-jareo fotsiny ny zavatra noteneniko. Dia nisy fotoana ary nisy olona niteny mihitsy hoe tsy marina ny teneniko aho tamin'izany fotoana izany. Fa zao aho voaporofo a, zao aho. Marina ilay izy hoe marina ny zavatra noteneniko a. Noforoniny io virus io dia nalefa tany Chine, dia tany Chine izany no nendrikendrehana hoe avy any ny nipoirany. Fa tany Amerika no namoronana an'izy io, izay ny zavatra noteneniko tamin'ny 2020, ary marina ilay izy. Dia raha misy olona tsy mino an'izany, dia manaova fikarohana. Manaova fikarohana izay miaro an'izany, izay miaro an'izany information izany, aoka ho avototra izany an. Fa za niteny an'izany tamin'ny 2020, marina izany an, ary voamarina izany an, amin'izao fotoana izao. Maninona miteny hoe tsy tokony hisy hatahotra izany? Ary izao ny antony hoe miady mihitsy ry zareo an, mba tsy hahafahan'ny olona manana fahafahana manome information na fahalalana na fampahafantarana anankiray an, na vaovao anankiray an. Fa maninona? Miteny lainga amin'ny namana na any an-trano fa maninona zareo no avelantsika mifehy an'izao tontolo izao amin'ny information izay zarain zareo? Zahako amin'ny maha olon-tsotra anah, fantatro hoe ny gazety tsy miteny ny marina izany foana, fantatro hoe mandainga zareo satria mandainga momba anah koa izy. Hitanao? Mila fantatrao ny tenanao. Raha miteny zavatra momba ahy izy ka fantatro hoe tsy marina dia hoy zay hoe aa mandainga ireo olona ireo. Satria afaka porofoko amin'ny tenako mihitsy izany hoe mandainga izy ireo. Raha mbola tsy nandainga tamiko izy dia mety hoy zay hoe hoe ah tsy mbola nandainga ry zareo fa afaka milaza aminao aho. Be dia be ny lainga ambarany any amin'ny vaovao sy ny. taona maro teo aloha, nisy nanaiky hoe tany Afrika Atsimo hoe ny gazety dia nisy zavatra navoakan-dry zareo hoe zahako dia manome olona, nisy olona nomeko vola an, dia nanao planina taminy aho dia hoe tokony tokony mitsangana amin'ilay seza namalemy ireny aho an, izany hoe nanao risoriso izany dia hoe nomena vola izy dia mody mitsangana amin'ny sezan'ilay malemy ireny an. Dia hitanao an, Dia rehefa nahita ilay izy aho dia saika hoe ho toriko any amin'ny fij- any amin'ny tribonaly zareo dia hozy ny fanan'Andriamanitra tamiko hoe aza manao an'izany fa fantatro hoe indray andro aho hanana feo aho izay mbola mahery matanjaka lavitra hiteny mihoatra lavitra noho ny feo an'zareo aho. Izay mipetraka amina sezan'ilay malemy ireny any an-trano aho, nitsangana zareo, nomeko vola ve izy ireny? Any an-trano zareo ny sitrana. Amin'ny firenena maro be, omaly nahita nareo tany Chine, androany mbola nahita koa nareo. Tamin'ny zoma, any maneraka izao tontolo izao, izay sitrana tamin'ny cancer. Ahoana ny afahako manome vola an'ireny olona rehetra rehetra ireny? Mila menatra ireny olona ireny fa mandainga. Tena hitanareo a, zao an. Fantatro hoe nisy fotoana, taona maro tany aloha, nitory teny aho dia nanana ohatran'ny hoe kitapo kely aho, transmetteur misy micro aho, transmetteur ana micro zany an, fitaovam-pandefasana feo an. Dia nentiko tato an-damosiko ilay izy an. Dia tsisy jacket ilay izy an, fa afaka hita rehefa mitory teny an. Dia za anisan'ireo mpitory teny vitsy an, izay mampiasa micro sans fil rehefa mitory teny an, amin'ny télé an. Dia rehefa miteny aho ka manonona anaran'olona sy zavatra manjo an'ny olona, mampijaly ny olona, dia sitrana ny olona, dia ny andro ampitsony iny dia mivoaka amin'ny gazety aho. Dia misy gazety namoaka hoe. Dia mitondra ny atao hoe pager, ny pager hono ny zavatra hoentiko a, izany zavatra izany a, fomba fitaovam-pitandraisana hoe miaraka amin'iny pager iny a, misy olona manome. Hoe misy olona manome information anahy hoe inona ny aretin'ilay olona, dia hoe rehefa manakaiky mijery tsara ny Pasteur Chris ianao dia hoe misy zavatra ao aorianan'ilay hoentiny ao an, dia iny no anomezan'ilay olona anazy information an, dia novakiko ilay izy tamin'ny gazety dia hoy izy hoe tena mba adaladala mihitsy ireto olona ireto. Ireo iny fitaovana iny tsy hoe mandray information fa mandefa information, micro izay ampiasako mandefa an'ilay feoko, mandefa information izany, mandainga izy ireo. Hitanao an, mila miteny an'izao zavatra izao aho. Raha mamela is only free for a few people and not allowed everywhere is wrong. Anybody should be free to say what he wants to do. Ny olona rehetra tokony afaka manao izay miteny izay zavatra tiany holazaina. Raha miteny zavatra ianao na diso aza, na diso aza, dia tokony ho afaka ianao, malalaka. Izay ny zavatra nataony dia nampiasainy ny fahafahany mandainga. Fa izy ireo indray nefa tiany tsisy hiteny isika dia mba izy irery no hiteny, dia tsy afaky ny hiteny, tsy afaka ny hamaly mihitsy isika, fa afaka mamaly androany. Dia afaka milaza aminao aho fa ny planina mba hanesorana ny fahafahana miteny amin'ny izao tontolo izao dia tsy hahomby izany. Tsy hahomby izany. Tsy hahomby. Satria ny olombelona tsy natao ho tapahan'ny olombelona hafa, tsy ara-boajanahary izany, fa na te hiezaka hanao an'izay ary ianao dia izy ihany no te hivoaka. Azonao an-tsaina ve hoe hafiriana ny fanandevozana? Dia Izany no ezahany atao amin'ny fomba hafa. Miezaka mamerina an'ilay tetikady na paikady. Tsia. Satria isika mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ny firenena erak'izao tontolo izao dia tokony hivoatra, tsy hoe miharatsy. Tokony ho faly ianao rehefa misy olona ao anatin'ny firenenao mivoatra, tsy hoe ho tezitra ianao. Ary androany, mivavaka ho an'ny firenena rehetra, mivavaka indrindra ho an'ireo olon'Andriamanitra n'aiza n'aiza misy azy. Ary manela ahy hilaza aminareo hoe ampiasao ny anaran'i Jesosy Kristy, ampiasao izany. N'inon'inona zavatra afaka ataonao amin'ny tenanao, manonona ny anaran'i Jesosy Kristy, tonony izany. Ny fiainana dia ara-panahy. Lazaiko anao izany. Ara-panahy ny fiainana. Ny hita maso dia voafehin'ny ara-panahy, tsy avy eto amin'ity tany ity no mamehy azy. Ny fiainana dia ara-panahy. Lazao ahy. Maninona moa ireo olona mpitarika ireo rehefa miditra izy anatina vondrona ara-panahy? Maninona? Raha ohatra ka tsy ara-panahy ny fiainana? Satria mahatakatra izy hoe ara-panahy ny fiainana. Izay no antony. Matahotra izy. Lazaiko anareo izany hoe ny anarana izay ambonin'ny anarana rehetra, andao tsika ho any amin'ny Filipiana. Filipiana toko faharoa andininy fahasivy. Miresaka momba an'i Jesosy Kristy izy eto. Koa izany no nanandratan'Andriamanitra azy indrindra sy nanomezany azy ny anarana izay ambonin'ny anarana rehetra. Atao isantsika mba ho amin'ny anaran'i Jesosy no andohalehan'ny lohalika rehetra na Eto izy izany tsy miresaka hoe lohalik'olombelona ihany na. Ny teny grika dia miteny hoe na zavatra na olona izay misy dia. Mandohalika. Ampisehoko anareo amin'ilay version amplified dia amin'izay hitanareo tsara ilay izy. Ary satria amin'ny anaran'i Jesosy ny lohalika rehetra dia handohalika any amin'ny lanitra sy ety ambonin'ny tany ary ambanin'ny tany, ary ny lela rehetra dia hanaiky fa Jesosy Kristy no Tompo ho amin'ny voninahitr'Andriamanitra Ray. Ny anaran'i Jesosy Kristy dia ambonin'ny anarana rehetra. Ambonin'ny anarana rehetra. Ka raha misy zavatra sarotra ho anao, dia tonony ny anaran'i Jesosy Kristy amin'izany zavatra izany. Tonony ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny asanao, amin'ny ankohonana, amin'ny asanao. Tonony ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, ampiasao izany. Ary ny fanahy maloto dia hatahotra an'io, ary ny zavatra amin'ny hita maso dia hiverina hahatonga azy hiasa ho anao. Tadidio fa Jesosy no niteny tamin'ny rivotra, tamin'ny rano, tamin'ny hazo, tamin'ny trondro. Vakio ny Baiboly. Midika izany fa ny zavatra rehetra dia manana saina, tamin'ny mofo, ary nitombo izany. Ny zavatra rehetra dia manana saina. Ary amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho, tononiko ny anaran'i Jesosy Tompo amin'ny ankohonanao androany. Aza matahotra. Tononiko an, baikoko ny tahotra hiala ny tranonao amin'ny anaran'i Jesosy. Potehako ny herin'ny tahotra amin'ny fiainanao. Potehako ny herin'ny fitaky ny fiainanao. Mba tsy ho fitahana intsony ianao, fa ny herina ny Fanan'Andriamanitra hanokatra ny sainao amin'ny fahamarinana ary hitarika anao amin'ny fahamarinana. Ny Fanan'Andriamanitra dia nalefa amin'izao tontolo izao ary hitarika anao amin'ny fahamarinana. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Hahita ny fahamarinana ianao, ho hitanao ny fahamarinana, ary ny fahamarinana dia hanampy anao sy hitarika anao amin'ny toerana tokony handehananao sy amin'ny fomba tokony hiainanao amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Hery ho anao amin'ny anaran'i Jesosy, fanantenana ho anao amin'ny anaran'i Jesosy. Tahiako ny tso-drano, ny asanao, fandraharahanao amin'ny anaran'i Jesosy. Mitso-drano ny asanao aho. Tena manan-danja ny zavatra resahako anao. Henoy tsara, ny olombelona rehetra dia mila an'Andriamanitra. Ny olombelona rehetra dia mila an'Andriamanitra. Ny olombelona rehetra dia mila mianatra manetry tena eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy tonga teto aminareo aho tamin'ny anarako, fa tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy no nahatongavako teto aminareo. Dia nitondra ny hafany ho anareo aho, ny fitiavany. Ary izany dia hanampy anao. Hitanao, misy fotoana misy olona sasany tena hoe mety ny fiainany, Na ny ara-bola, na ny ara-pahasalamana, ary ny fiainany, ny namany dia amina toerana manan-danja, dia mieritreritra izy hoe tsy mila an'Andriamanitra satria ananany ny zavatra rehetra izay antenaina, ary mihoatra ny zavatra nantenainy ary ny ananany. Manana vola izy, velona izy amina toerana tsara, manana ny zavatra rehetra izy izay afaka vidian'ny vola, manana namana izy, ananany daholo izany rehetra izany, ary izany toerana izany, toerana ambony izany. Jereny ny olona sasany dia ohatran'ny hoe manambany an'ireny olona ireny izy, tsy manaja an'ireny olona ireny izy. Normal izany ho an'ny olona tsy manana an'Andriamanitra mieritreritra ohatr'izany fa teneniko anao an, ny fahombiazan'ny olombelona dia amin'ny fotoana fohy ihany. Tsy teo amin'ny nisy anao io ianao, fa nisy fotoana ianao tsy teo amin'io toerana io. Tany amina toerana hafa ianao. Olon-kafa no teo amin'io toeranao io. Dia olon-kafa koa no hisolo anao. Hitanao ilay izy? Fa tsara ho an'ny olona izay handimby anao mba tokony hoe manam-boninahitra. Ary ny anton'izay dia tokony hoe manome voninahitra an'Andriamanitra ianao izay nanome anao an'izany hirika izany nahatonga anao amin'izany toerana izany. Omeo voninahitra Andriamanitra, hajao Andriamanitra, satria raha tsy manaja Azy ianao dia izao no tenenin'ny Baiboly, izay tsy manaja Ahy dia hohamaivanina izy. Omeo voninahitra ny Tompo mba hahatonga ny fiainanao hiakatra fotsiny. Miakatra sy mandroso. Izy ihany no afaka manao an'izany. Ny olombelona tsy afaka manao an'izany anao. Na ny fitondrana ara tsy afaka manao anao an'izany. Tsy misy zavatra maharitra. Tsy misy na iray aza. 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 Aza manahy ny amin'ny zavatra vao noteneniko aho. Mandefa teny aho amina toerana sasany. Izay ny zavatra nataoko teo. Mandefa teny tany amina toerana sasany aho. Amin'ny fotoana hafa holazaiko anao fa amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia! Misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny ankohonanao. Misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny ankohonanao. Misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny ankohonanao. Misaotra an'Andriamanitra ny aminao. Misy fahasalamana ao amin'ny tokantranonao amin'izao fotoana izao, misy fifaliana mitondra fitahiana ho anao amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka ho tahiana ianao amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Aoka ho tahiana ianao. Aleloia, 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 aleloia. Aoka ho tahiana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Oh, fotoana re izany, fotoana re izany. Tahiana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Mahagaga. Fahasoavana mahagaga. Nahita vidéo aho omaly tany Pakistan. Iray tamin'ireo ivon-toerana, be dia be mihitsy ny ivon-toerana any Pakistan. Ny anankiray tamin'izareo nanana olona mihoatra ny 4000. Dia ao anatin'ilay vidéo dia hitanareo izy mihazakazaka mankany amin'ilay toerana mba ho ao anatin'izay. Maneran-tany ilay izy. Omaly alina, ny tanjontsika, ny tanjontsika dia tena hoe farafahakeliny 7 milliards, fa omaly alina 6.9 milliards maneran-tany, maneran-tany. Nilaza taminareo aho momba ny isan'ny olona mihoatra ny huit milliards fa tsy miteny aminareo fotsiny izy hoe firy. Tsy miteny ny tena tena vaovao marina ny olona. Rehefa marina isika amin'ny fikarohana sy ny information izany dia hanome anareo information scientifique izahay ny amin'ny tena isan'ny olona eto amin'izao tontolo izao satria ny politika milalao an'ireny chiffres ireny eto amin'izao tontolo izao dia omenay anareo tena isan'ny olona. Fa tsy misy olona afaka tena manome anareo ny tena isa amin'ny fotoana anankiray. Dia ny zavatra ataon'ny ankamaroany dia manao tombana, fa ny tombana izay ampiasaina dia tsy marina ireny. Ary misy antony izany. Dia ao anatin'ireny zavatra rehetra ireny dia mila Mampiasa isika vaovao indépendant na information indépendante fa tsy hoe fa tsy hoe zavatra fanaovana suivi sy politika ireny fa ho antsika ny information dia tena marina. Tsika tsy hoe liana amina hoe zavatra politika miaraka amin'ny namana ny titre sy ohatran'izany fa isika dia te hahazo ny olona dia tena te ho any amin'ny olona isika any amin'ny toerana misy azy. Any amina toerana izay adinon'ny olona, any amina aty akata any, fa tonga isika mankany am-paran'ny tany, izay no tenenin'i Jesosy. Ho an'ny androany, nahatratra isika iray amin'ireo tanjontsika lehibe ary eo an-dalantsika hanatrarana azy feno. Androany isika. 7000 ny teny andikana ny Rhapsody of Realities. 7000. Androany izany isika mbola misy vitsivitsy tokony mbola hataontsika. Nilaza taminareo aho hoe amin'ny faran'ity taona ity ny teny rehetra Rhapsody of Reality dia hatao amina teny rehetra. Efa kely sisa. Efa kely sisa. Dia tena mahagaga izany. Tena mahagaga. Miaraka amintsika amin'ny fomba mahagaga ny Tompo. Ny anton'izany rehetra rehetra izany dia satria Jesosy efa ho avy tsy ho ela. Aoka tsy hisy hamitaka ianareo. Raha misy miteny hoe ah, fomba fivavahana fotsiny izany dia tsy mahafantatra ny Baiboly izy izany. Tsy fantany ny fahamarinana. Tsy fantany. Ahoana moa izany no ahafantarany? Raha tsy hoe ny Fanahy Masina no manazava azy? Ahoana no fomba ahalalany? Matokia ny Tompo, matokia an'i Jehovah amin'ny fonao rehetra ary aza mitoky amin'ny fahendrenao, amin'ny lalanao rehetra dia maneke Azy ary Izy hitarika ny lalanao. Amen. Iza no manana fijoroana vavolombelona? Saika hadinoko izay omaly. Ity ilay magazine Healing to the Nations na fanasitranana ny firenena rehetra ho an'ny volana Aogositra. Raha ohatra ka tsy mbola manana ianao dia tokony halainao izany. Betsaka ny zavatra nitranga tamin'ity magazine Healing to the Nations ity, Rhapsody of Realities. Ny Baiboly miteny amintsika hoe. Tamin'ny alalan'ny vatan'i Paoly Apostoly dia nalainy ny mouchoir-ny izany dia napetrany teo amin'ilay olona marary dia nivoaka ny demonia. Dia niala taminy ny aretiny, tena mahagaga anie izany e! Dia niresaka momba an'i Jesosy izy hoe izay nikasika ny sombin'ny akanjony dia sitrana. Mahagaga izany, mahafinaritra izany. Fa hitanao? Firy ara ny ampahana lamba tokony alefako manerana izao tontolo izao mba hahafahana mampiasa azy? Fa Andriamanitra manome antsika hevitra hafa. Ny Rhapsody of Realities dia ny Healing to the Nations magazine. Tsy hoe mandefa ny hafatr'i Kristy fotsiny isika, fa mandefa isika ny herin'Andriamanitra. Dia fantatrao ve, be dia be ny zavatra ataon'Andriamanitra. Tsy afaka hampiasa ny fotoana kely izao aho hanomezana anao an'izany vaovao izany, fa miaraka amin'ireto zavatra ireto, nisokatra ny mason'ny jamba, nandre ny marenina, nandeha ny malemy, Niteny ny moana, ireo marary isan-karazany dia sitrana ary nitsangana ny maty efa imbetsaka. Mahagaga! Imbetsaka! Tena lehibe izany. Mba hampifantarana anareo ihany fotsiny hoe ny vokatr'izany, raha ny tiako dia tena hoe afaka omena anareo izany fijoroana vavolombelona izany fa mety tsy androany satria efa nizara ny ampahany tamin'izany isika fa ho hitanareo amin'ny vidéo izany. Efa nampiseho vidéo taminareo ireo izay hoe nitsangana tamin'ny maty. Rehefa nifandray tamin'ity magazine ity sy ny Rhapsody of Reality, tena misy zava-mahagaga maro mitranga. Misy amin'ireny mitranga anatin'ny hopitaly. Manana vavolombelona maro isika. Ary anisan'ny zavatra tsara izay mitranga ihany koa tamin'ny zoma tamin'ity faran'ny herinandro ity sy ny omaly, eritrereto anie izany, hopitaly tena hoe foana satria nampisehoana ny programa ary sitrana ny marary ary manana vidéo tsika sy sary hampiseho anareo. Amin'ny voalohany dia manana olona tany amin'ny hopitaly tamina fokontany anankiray dia ny ny ampitson'iny miverina dia tsy hitany intsony zareo, aiza zareo? Sitrany zareo hoy zareo. Sitrany izy ireo. Sitrany izy ireo ary nalefa nody. Zava-mahagaga. Inona ny zavatra endrasanao? Misy zavatra endrasanao. Betsaka ny zavatra hitantsika ireny efa zavatra naminaniana tamin'ny andro taloha. Efa nisy faminaniana hoe hitranga ireny an. Tsika izany tsy hoe mahita zavatra fotsiny an, dia hoe tsy fantatro inona ny zavatra hitranga. Fa betsaka ny teny ara-paminaniana, mpaminaniana nomena antsika ny teny momba ny zavatra hitantsika androany. Ary teo tamin'ny sasan'ireny fivoriana ireny, niheno an'izy ireny aho. Tadidiko aho. Nisy Anglisy izay, mpanompon'Andriamanitra, rehefa nanome faminaniana izy, dia niteny izy momba ny zavatra izay efa ataoko amin'izao fotoana izao izay hitanareo. Dia niteny izy hoe ireny zavatra ireny dia hitranga, ary niteny izy hoe avy any amin'i Afrika mankany amin'izao tontolo izao. Teo aho, henoko ilay izy. Ary niteny izy hoe, tamina forum be dia be no nitenenany an'izany nandritra an'izay taona izay. Tadidiko an. Rehefa nisy mpanompon'Andriamanitra maromaro avy any Etazonia, rehefa tonga izy nanao convention niaraka tamin'ny Archbishop Benson Idahosa ary naminany izy. Henoko ilay faminaniana dia niresaka zavatra izay mitranga androany izy. Niteny izy hoe hitranga izany, dia niteny izy hoe avy eto mankany amin'ny faran'ny tany. Raha toa ka ireny zavatra ireny tsy nisy herin'Andriamanitra dia tsy ho tanteraka ireny. Tsy ho tanteraka. Tsy ho tanteraka. Fa nitranga ireny tamin'ny alalan'ny Fanahy Masina, tamin'ny herin'ny Fanahy Masina. Tadidiko ny fotoana voalohany Pasteur Benny Hinn tonga tato amin'ny fivoriantsika. Tany amin'ilay auditorium ngeza be. Dia rehefa nanao asa fanompoana izy, tamin'ny 2016 iny fa tsy izany? Ie, 2016. Dia rehefa teo am-panaovana asa izy, dia tampoka teo izy, tampoka teo izy nijanona dia niteny izy hoe, Jerosalema eto. Niteny tao amin'ny fanahy izy. Dia hoy izy hoe, zavatra mitranga avy eto mankany amin'ny tany, faran'ny tany. Dia niteny aho hoe, Pasteur Benny, inona ilay faminaniana izay nomenao teo an? Dia efa nisy nanome an, taona maro tany aloha tany. Dia noteneniko hoe, iza avy ilay niteny an'izay? Dia fantany ilay izy. Tena faminaniana izay efa nomena izany taona maro tany aloha. Ary tonga izy tamin'ny 2016, tsy hahalala hoe ireny zavatra ireny dia holazaina fa mitovy ilay zavatra nolazaina. Tsy amin-kery, tsy amin-tanjaka, fa amin'ny fanahiko, hoy Jehovah. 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 Manan-danja ireto zavatra ireto. Mitaha anao Andriamanitra ary minoa ny fahamarinana, minoa, minoa amin'ny fonao rehetra, aza mihanahana. Avy any Burundi. Lehilahy Miracle ny anarany an. Moana marenina izy, niteraka moana marenina. Rehefa nanomboka nivavaka ho an'ny olona nanerana izao tontolo izao ianao an, dia nikasika ny sofiny sy ny lelany, dia rehefa nataony izany an, dia nakombony ny masony ary niandry fahagagana izy ary nanomboka niteny sy naheno izy. Tampotampoka teo, any Burundi izany, Burundi. Firy no tokony alefako tany Burundi? Manana vaovao tsara avy any Portugal. Josie Mandosa ny anarany. Nanao accident 20 taona lasa dia nampiasa béquille. Dia nanana olana amin'ny goutte aho dia tsy afaka nandeha tsara. Nataoko teo amin'ny tongotro ny tongotro rehefa niteny pasteur hoe izao atao. Dia nitsangana dia nandeha tamin'izaho irery, voalohany izay ho an'ny fotoana lava be, tsy nampiasa béquille intsony aho fa sitrana. Misy anankiray avy any Portugal ihany. José ny fiantso azy fa tsy José. Guabato, avy any Portugal ihany koa. Dia izao no lazainy hoe, nanana crampes aho tamin'ny tongotro anankiroa nandritra ny enim-bolana. Dia nanao, nandritra ny Healing Streams anankiray nivavaka ho an'ny olona rehetra, Pasteur Chris, dia nametrahako tanana ny tongotro, dia izao afaka miondrika. Tena mamindra fo Andriamanitra. Ity indray izany Kenya, avy any Nanana olana izy tamin'ny hazon-damosina noho ny hernie. Rehefa nivavaka Pasteur ho an'ny ankohonana, nanomboka nandeha tany anatin'ny vatany ny herin'ny Andriamanitra, dia naka ny aretina, niala ny aretina. Nisy vidéo an'i Sandra aty avy any Suisse. Dia tena narary ny lamosiny sady nisy cancer ny atidoha izy hatramin'ny 2016. Manana olana izy mitsangana sy mipetraka fa nandritra ny teo izy afaka mipetraka izy ary tsy manana olana mihitsy izy mipetraka sy mitsangana. Arahabaina, tena mahafinaritra izany. Avy any Italia. Tapaka ny kôtiko. Dia tao anatin'izay nandritra ny efa-taona, tsy afaka natory aho taloha raha tsy mampiasa ondana mba hahafahana manohana ny vatako fa izao aho efa sitrana avy any UK indray Casey Makati. Dia nanana olana resaka AVC izy nandritra ny 3 taona, tsy afaka nandeha izy. Tamin'ny alina teo dia nandray anjara tamin'ny Healing Streams Live Services, dia nandray fanasitranana nitsangana ary nanomboka nandeha. Misy video anankiray avy any Suriname, Marichke, izay tonga tao anatin'ny centre ary tsy afaka nandeha izy, fa rehefa nivavaka ianao dia nandeha izy, tsy nampiasa n'inon'inona intsony izy. Amen. Suriname, mahafinaritra izany. Ity izany ilay teo aloha, dia ity izany ilay andro manaraka. Nemi avy any Pologne. Nahatsiaro fanaintainana izy tao amin'ny lamosiny, tao amin'ny nisy ny voany, tahaka ny hoe ny tatavia manomboka metery, dia nahatsapa fanaintainana tany amin'ny ilany ankavia, dia tena mety ny voa sy ny tatavia mandeha amin'izao fotoana izao. Ny pasitera any Canada dia nisy diagnostic-na ATHD dia tena instable be fa manao zavatra tsy mety foana izy an, fa rehefa nijery ny Healing Streams ary rehefa nivavaka Pasteur ho an'ny olona rehetra dia nankaty amiko Alisha dia niteny hoe Dada salama, tsy ohatry ny hatramin'izay intsony aho fa afaka. Oh mahafinaritra izany. Avy any amin'ny Ottawa aty an. Any Malte. Nandritra ny 5 taona aho dia nanana manana aretina izay tsy ahafahako manao mouvement aho. Fa omaly azoko ny fanasitranana, afaka miforitra ny tongotro aho. Taloha tsy afaka nanao an'izany aho, fa izao arany afaka mikasika ny tongotro mihitsy ary aho, afaka mikasika ny rantsan-tongotro ary aho dia afaka miondrika. Ity indray avy any Allemagne, nanana disque disloqué izy ary efa herintaona izy tsy afaka mandeha raha tsisy béquille, ary rehefa nanao thérapie maro sy fanafody maro dia tsy nisy vahaolana fa omaly. Omaly rehefa avy nandray anjara tamin'ny Healing Streams dia niteny ny lehilahy nivavaka ny lehilahin'Andriamanitra ary nilaza hoe ny herin'Andriamanitra nankeo aminy ary afaka mandeha izy androany ary tsy mila fanampiana. Avy any Tchad ity, 57 taona. 75 taona, nandritra ny 41 taona tamin'izy, nanomboka tamin'izy 60 taona dia tsy afaka mahita zavatra mazava tsara izy, fa rehefa nivavaka ianao dia nahita tsara izy, tsy mila solomaso izy satria taloha izy nila solomaso. Avy any Afrika Atsimo aho fa lasi. Voninahitra ho an'Andriamanitra fa nandray fanasitranana amin'ny ny désordre ny côlon. Avy any Iran, Irène avy any Malawi.